Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Mpampihorohoro ny fandrohitan-drohitan. Diam-penin'i Rakotosolofo Todisoa Ezaka na Antsa Paradisa. Hovelomin'i Vanintsoa. Lanto. Iary. Ioly. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Olosoa sy Anjariliva no nanatontosa. Tena manahiran-tsaina mihitsy ity opération ity ka. Efa hatramin'ny alina aho izao no nikaroka izay ho mety ho synthèse-ny. Nefa hatramin'izao mitato vovonana izao mbola eto am-pototry ny ordinateur ihany. Ah, tena reraka mihitsy aho izany ka. Ity nefa tsy ho afaka hajanona velively. Ah, Ndaso, hitako ny hevitra. Hanoratra taratasy any amin'ny Wen Cheng aho dia izahay no hamaha ny olana. Alefa izao ihany aho dia hanao an'izay ka. Ary dia hampananteriko an'i Raquel, alefa fiaramanidina izy amin'izay vetivety dia ho tonga any. Oui. Manahoana ianao Commissaire Gwyn? Ah, Inspecteur Liane, eh, salama be aka. Hmm, ka ianao manahoana? Salama koa ka. Fa ny nahatongavako eto dia hoe hmm. nampiatsy ahy hono ianao Monsieur le Commissaire. Eh, marina tokoa aloha izany e. Misy vaovao mantsy e. Ka inona hono izany vaovao izany? Mety ho tsara sa dia nifanohitra amin'izany? Ka matetika ange ny asantsika ohatr'izao Inspecteur Liane tsy dia andrenesana vaovao tsara loatra e. Eh, zay aloha e. Ratsy hatrany mazanako. Mhm. Ka eh, zao inspecteur, eh, misy mikasa hampihorohoro any amin'ny tanàna iray antsoina hoe eh, Jivaskila, any amin'ilay farihy mahafinaritra sy tena be harena e. Izy io moa izany dia tany any Failandy afovoany any e. Ka hihetsika indray tsika ato ato. Ady goavana mantsy no atrehina sady mpampihorohoro koa nge ny fahavalo e. Eny e! Raha tsy mahadiso Monsieur le Commissaire, iza moa izany no nanome loharanom-baovao antsika? Ireo lehiben'ny sampan-draharaha miady amin'ny mpampihorohoro ka. Hay! Misy an'izay hoe Monsieur Johnny Roll izay. Ha! Ho ady mafana indray izany ny antsika Monsieur le Commissaire. Hum, izany indrindra e! Eny e, fa ny tanjona moa dia ny hanafoana an'ireo vondrona mpampihorohoro ireo e! Mba tsy hanohy ny asa ratsiny intsony. Moa mandry tsy lavo loha ny mponina e! Ka izay indrindra ko. Filaminana anefa no tadiavina. Eh, dia rahoviana marina moa izany no hanainga isika Monsieur le Commissaire? Hum, aa, omena anao ihany ny daty haingantsika e. Izany hoe eh, tsy maintsy manaraka ny fandehan'ireo jiolahy mantsy. Nefa na izany aza eh, tokony ho tonga aty amintsika farafahatarany amin'ity herinandro ity izany ny mahakasika ny loharanom-baovao farany e. Ay. Eh, raha ny filazan'i Monsieur Johnny Roll mantsy dia hoe toerana be mpizaha tany io toerana io, eh, ka sarotra ny manavaka an'ireo olon-dratsy amin'ireo olona maro be mitsidika ao ko. Ay, eny ary fa miandry ny rariny izany isika ka. Izany indrindra e. Dia mila maka aina tsara aloha fa ho mafy ny ady amin'ity indray mitoraka ity a. Izany a. Tsy tahaka izay natrehana rehetra mantsy ny mpifanandrina fa hatramin'izay resintsika avokoa izay nifanandrina tamintsika ko. Amin'ity indray mitoraka ity na izy no hivoaka mpandresy na tsika. Ka dia mila vonona amin'ny saina e. Eny e, tsy dia hoe mampitahotra anao akory inspecteur fa mampiomana amin'izay mety hoe ady mafy atrehina e. Ie, za koa tsy mifezaka amin'io ka. Ho hitanao ny anaovako azy e. Ampahafiry ny efa natao anefa ireo e. Na betsaka ary ireo mpamatsy fitaovam-piadiana azy, isika koa ange vatolampy tsara andisany e. Tena mahery fo mihitsy ange ianao ity inspecteur Liane e. Ianao izao no inspecteur vehivavy niara-niasa tamiko voalohany indrindra ko. Izany ve? Marina e. Hono loatra anao izao no tena ilain'ny firenena e. Sady ze tratranao ataonao mandraingiraingy mihitsy ko. Enao koa monsieur le commissaire dia efa be fandokafana ery. Ah zany ka. Taiza koa no nisy an'izany. Ka hatramin'izay niarahantsika niasa izay ka. Sady mailaka ianao no maiko. Ah, ok re monsieur le commissaire. Sao tsy misy ho ahy intsony amin'ny manaraka e. Eny e. Zay ary fa mahazo mandeha ianao dia misaotra indrindra tamin'ny famaliana ny antso e. Tsy misy isaona re izany Monsieur le Commissaire a! Ao anatin'ny asako izany. Zay ary fa manaraka indray e! Eny ary e, veloma ny Inspektera. Dia aza adino ny fanazaran-tena isan'andro a! Eny e! Mandra-pihaona e! I Avicenna! I Avicenna! Lasa aiza indray ary iny zanako iny? Aleo tazaniko etsy am-baravarankely. Kay! Kay! Mbola marary izany lohaliko izany an! Kay! Manaintaina ery. Efa miantitra mihitsy ako. Tena tsy eo an-jaridaina izy fa lasa aiza ary? Sa lasa any amoron-drano mitsangantsangana? Nefa raha lasa any ve dia tsy hilaza amiko akory izy? Aleo miverina etsy am-pandriana ka. Tsy ho avy eo ihany ve izy e? I Avicenne, fa taiza ianao? Mbola nandeha nihaza an'ity vorona ity ary Neny hanaovako lasopy ho an'i Neny a! Fa angaha Neny nitady ahy? Nitady anao tokoa aho. Niantso mafy fa tsy nisy namaly e! Hay ianao lasa nihazako. Ie. Andray, ary lehibe ery izy izany anaka. Fa nisy nitadiavan'i Neny ahy angaha ny niantso an'i Neny? Ie, saika hampaniraka anao haka rofia handehananao hiantsena aho. Fa angaha ry Neny efa ho lany ny vatsy ao a? Izany tokoa e, kely sisa. Mety tsy ho ampy antsika 2 andro intsony. Izany ve? Ka... Fa angaha tsy mazoto ianao anaka? Tsy hoe tsy mazoto aho fa ohatry ny reradreraka fotsiny hoa ry Neny a! Nefa tsy maintsy mandeha ako. Tsy efa ho lany koa izao ny fanafodin'i Neny? Eny anaka, efa ho lany tokoa izy eo. Eo amin'ny 3 andro eo koa sisa dia ho lany tanteraka. Raharaha ity ry Neny ka. Ilay tsenantsika koa moa lavitra be ako. Isika tsy maintsy mifindra monina aty anaty ala lavitra be aty. Noho i Dada ihany nefa no nahatonga antsika nitondra fahoriana sahala amin'izao. Izao isika avy no lasa olon-dia aty. Ka atao ahoana anaka, izao ny sitrapony e, izao ny fantany fa mety. Fa ohatry ny te hamaly faty an'i Dada iny hoa za ry Neny a! Ary tsy izy ihany a, fa nareo fianakaviana nanao tsinontsinona antsika koa aza. Tsy tiako hisy velona akory na dia iray aza. Avicenne, tandremo anaka. Iza no nampianatra anao ho lian-dra tahaka izany? Esory hiala ao an-tsainao ny fisainana ratsy mamaly faty olona toy izany. Ny ataon-drainao aza efa tsy fidiny. Ka noho izy ihany ne ry Neny no nahatonga antsika hitsoa-ponenana mitoka-monina aty anaty ala toy izao e! Tsy niforona kely tao an-tsaiko akory izany raha tsy hoe nezahana napetraka tao. Azon'i Neny tsara izany e! Moa heverin'i Neny ho afaka ho an-tsaiko angaha moa ireny fampijaliana nataony an'i Neny ireny e? Manginy fotsiny ny fanitsakitsahana sy ny vono. Ny ampy fanambaniana. Adino ireny aminao? Ireo izay mba tovolahy miaraka amiko rahonana sy omena fampitandremana ho vonoina daholo. Mba rariny ve izany amin'i Neny e? Eny anaka, ekeko anefa tsy rariny e. Nefa rainao iny, raha tsy iny ianao tsy toy izao. Ka aleoko tsy nisy ry Neny toy izay mijaly toy izao aho. Aleoko tsy ary akory. Fa nateraka hijaly ve izaho ity ry Neny a? I Avicenne, i Avicenne, aza mampahory ny foko ianao e. Neny a, azafady ry Neny a. Azafady indrindra fa feno loatra ny foko ka namoaka ireo nibosesika tao aminy. Nanohina anao ve ny teniko teo? Avelao izany ho any e! Ary tsy manome tsiny anao aho fa zonao koa ny maneho hevitra, mamosaka izay ao am-ponao sy izay hain'ny fisafisain'ny eritreritrao. Tsy manome tsiny anao aho anaka, fa izao kosa anefa no mba fangatahako aminao. Eny ry Neny. Miangavy anao mihitsy aho mba tsy hamaly faty ny rainao, n'inon'inona fampijaliana nataony tamintsika. Azonao izany? Eny ary Neny a! Tsy mety anaka ny mamaly ratsy ny ratsy a! Eny e! Ary manomboka izao dia aoka ianao hisaina sy hanisy soa azy. Eny ry Neny a! Raha izay ny hampifaly anao hatrany a! Dia ho tanterahako ny fangatahanao. Tsy eritreritra an'izany intsony aho. Misaotra indrindra anaka. Mahafaly ahy tokoa izany tarigetranao izany. Ary mitsodrano anao aho mba hahaleo halasana amin'ity fiainana ity. Ho maro andro anie ianao. Misaotra Neny a! Tokony homeko an'i Neny fa hiezaka hanao izay azo atao mba hanatsarana ny fiainantsika. Eny fa na dia anaty ala toy izao aza ny toerana misy antsika. Ka ho fonenam-pahasambarana ny faniriako e! Andray anaka! Ho toa anie ny hetahetanao. Ary ndeha amin'izay izaho tsy hisy karakara ity asa fa ndao tsy ho masaka io. Lasa ary ary Neny a! Ohatray. Miverena hoe ianao anaka. Fa misy inona? Fa misy inona ry Neny a? Fa inona ity mahataitra an'i Neny e? Fa... Fa raha inona ireny amin'ny tanan'akanjonao ireny? Hay ve toa no mahataitra an'i Neny e! Ny kakerin'ny bibilava re io ry Neny a! Ny kakerin'ny bibilava? Eny hoa! Izay anie ilay efa noteneniko anao foana mba hitandrina e! Dia ahoana izao io? Efa nasiako fanafody re io ry Neny fa aza matahotra a! Tsy maninona izany an! Sady raha maty amin'ny fitadiavana zavatra tian-dreniko aza aho, tsy mampaninona ahy izany. Andray! I Avicenne, mitandrema ihany ianao na izany aza e! Tsy manana afa-tsy ianao koa anie aho e! Raha maty indray ianao, inona koa moa izany no tokony hahavelomako? Hitandrina aho e! Amin'izay an, hiara-hiriaria amin'i Neny foana. Sa tsy izany indray no tian'i Neny ka? Eny e! Ary mandehana amin'izay e! Hum, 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 hum. Dia tsy maintsy manainga rahampitso dia rahampitso ihany izany lahy ry Flavius raha araka ity taratasy avy any amin'ny Wayne ity. Dia, dia ahoana ary izany? Inona moa izany fa tsy maintsy mandeha e. Ny vatsy no atao misimisy. Tsy afaka handeha fiara na sambo na fiaramanidina manko fa tsy maintsy lakana. Dikan'izany a, eny ambony rano foana. Miala ambony rano dia ala mikitroka. Ssss! Tsy atao mahakivy izany e! Ny vola ho azo tazanina fa tsy mijery ny sangodim-panina. Hahahaha! Sady mitady ho lasa poety koa aho izany a! Ohatra e! Ilaozako mianiany eto fotsiny fa ndeha aloha hividy ireo sakafo ambifotsy izay maivamaivana aho aloha fa sao sahirana any ka! Mety hanano sarotra koa mantsy raha zavatra mavesabesatra ny miaraka amin'ny entana, lakana ny namana ko. Ary amin'ny firy ary izao? Andraiso, amin'ny folo ora maraina. Tafaverina izany amin'ny 11 any ho any, avy hatrany dia mamatotra ny entana dia manainga amin'ny fito ora sy sasany hariva. Tsy maintsy tafita ny sambo letsy ry Flavius a! Tsy maintsy tafita io e! Hmm, mahazaho toerana ary nareo mianadahy. Eh, misaotra Andriamatoa Kaomisera. Ia, ka zao no nampiantsoako anareo aty amin'ny birao e. Mhm. Eh, nandefa loharanom-baovao vao tamin'ny roa tolakandro teo ny avy amin'ny le sampan-draharaha miady amin'ny fampihorohoroana. Izany hoe azo sary tampoka tamin'ny fitaovan-dry zareo ny mpitsikilo iray ao anatin'ilay vondrona mpampihorohoro ireo ka nalefany aty amintsika ny sariny. Andraso ange. Hum, ty. Ty ny sarin'io tovolahy io. Ah oui, monsieur le commissaire? Io. Hay, toy izao ny bikany. Hum. Ary sady nofosana izy izany commissaire no tsara bika eh. Ie, izy kosa aloha dia izay e. Amin'ilay antsoina hoe sady tavy ny volony. Dry. Ary toa variana dia variana hoa inspecteur Liana mandinika azy e! Sa revo aminy sady e? Aiza koa monsieur le commissaire a! Mba lasa vinany fotsiny aho hoe olona tsara tarehy sy tsara bika toy izao anefa dia mirona any amin'ny zavatra ratsy. Matetika anie inspecteur amin'ireny tsara ireny indrindra ny ratsy no miafina e! Izay ilay hoe lainga ny endrika ivelany. Fa izany aloha ihany fa mbola misy sariny ity. Aiza? Ity, eto indray izy a! Manao masque, izany hoe ilay fanovana tarehy izany. Jereo tsara fa tsy misy itovizany amin'ny tena izy mihitsy ity a! Jereo. Ha! Tena efa galifantsy mihitsy ireto mpampihorohoro ireto ka. Tena tsy misy itovizana tokoa ireto endrika roa amin'ny sary ireto. Jerenao anie inspecteur Renaud e! Tsy mahagaga ny toy izao e! Tsy misy maha mpampihorohoro azy raha tsy fetsy amin'ny rehetra ange ry zareo e! Hein, sady araka ny filazan'i Johnny Roll dia ity tovolahy mpitsikilo ity hozy no tena akaikin'ny lehibeny. Ary ny tena mahasarotra ny fisamborana azy ireo koa izany dia miely patrana manerana ny firenena maro ry zareo e. Misy ao ohatra ny sinoa, ny frantsay, ny portugais sy ny sisa e, tsy voatanisa. Ka mafy ny ady ny dikan'izany e! Zay no tena marina. Fa soa aloha fa misy an'ity sary ity hanampy antsika e! Hum. Mety ho sarotsarotra ihany mantsy ny fandehany raha tsy misy hirika ahafantarana an'ireo vondrona mpampihorohoro ireo na dia kely aza. Dia ahoana izany ny tetikadintsika manomboka hatreto ry Commissaire Gwyn a? Tsara ho fantatra dieny izao mantsy izany. Ka tonga eo indrindra tsika izao e! Hum. Rehefa nandinika ny tenako sy ireo tonian'ny fandriampahalemana eo amin'ny firenena dia Tapaka ny hevitray fa nareo mianadahy no alefa hisambotra an'io tovolahy io. Izany hoe tsy nareo irery anefa e, fa ampiany nareo. Izany hoe mandeha manara-dia an'io tovolahy io izany nareo miaraka amin'ny namanareo roa hafa. Dia izahay avy eo manaraka aty aoriana. Hisava lalana ihany koa moa izany no tena marimarina kokoa e. Dia ahoana izany ry inspecteur Rino? Ka inona moa no azontsika atao amin'izany fa dia mandeha izany e? Ah, tsy misy atahoranareo e! Matoa nge nareo no fidinay amin'izany mission izany fantatray fa vitanareo tsara io e! Nareo rahateo olona kinga ny mahay. Sa aloha mifezaka nareo dahy io e an? Dia aiza hono izany monsieur le commissaire ny fomba hisamborana azy e? Zao e, rehefa narahana izany ny sary an, dia fantatra fa niala tao an-tranony io tovolahy io ary namonjy lakana, handeha hihazo io toerana be harena sy mahafinaritra io. Tsy ho sahy handeha zotram-pitaterana mihitsy mantsy izy fa tsy maintsy ho voasavan'ny zandary na ny polisy dia aleony mandeha lakana. Raha izany ange monsieur le commissaire a, efa lasa lavitra ihany izy e! Izahay anefa izao vao handeha hitsongodia azy. Aa, tsy hoe handeha lakana ihany koa ange nareo e! Fiara no hitondra anareo amin'izany. Ah, kosa. Ka ahoana hoa? Efa azo avokoa ve nefa ny repera rehetra amin'izany? Ah, efa ireto tonga ireto daholo ka. Edrey e! Tsika anie efa vonona amin'ny lafiny rehetra ko aiza ary nareo izany e? Eto aty hoe ry Rino izay tsy topazanao maso. Azafady e. Hum. Sarotsarotra ihany izany toerana izany kaomisera a. Izany ve? Izany hoe hatreo amin'ny 60 kilometatra eo ihany ange izany no azo andehanan'ny fiara amin'izy ity e. Eny e, izay kosa aloha e. Ka atahoana fa adidy daholo izany e, sady efa nekena koa ange izy ity e. Vao miala kely eto tsika izany dia tendrombohitra sy tandavan'ala mikitroka no hodiavina. Hum. Any amin'io toerana io ve izao tsy hisy biby ity? Andre, izay indrindra tokoa e, izay no saika hadinoko. Marina mihitsy izany teninao izany Inspecteur Rino a. Tena mila mitandrina nareo fa eny e, na izany aza efa misy fanafody ho ampiasainareo raha ohatra hoe sanatria ka kakerin'ny biby tokoa nareo e. Dia rahampitso maraina izany izay no hanainga sa? Aa, Raha azo atao mihitsy dia anio alina nareo dia efa miainga ka. Dia aiza kaomisera ny hiomanana amin'izany e? Izao nefa amin'ny efatra sy sasany e. Dia tahaka ahy manokana tsy maintsy mbola hampandre ny fianakaviako aho avy eto dia inoako fa tsy maintsy ho tara any an. Na izaho koa ny ary ange sahala aminao izany ihany e. Tena sarotra be kosa aloha raha anio alina dia anio alina ihany no hanainga fa raha mety aa aleo mba rahampitso maraina e. Eny ary e. Ka zao ary, ekeko ny fangatahanareo fa zany hoe mila miainga aloha nareo a. Sao manjo taraiky ka hanimba zavatra. Mazava aminareo zany? Eny Eny komisera. Eny ary e, zay fa dia mahazo mandeha nareo ary. Misaotra betsaka anao monsieur le commissaire. Mandra-pihaona ianao monsieur le commissaire Gwyn a. Misaotra betsaka monsieur le commissaire. Ah, tsisy isaoranareo zany e. Zay fa dia mirary soa ary e. Eny ary e. I Avicenne a! Mifohaza amin'izay fa efa atoandro be ny andro e! Ondray. Nefa za zany mbola te hatory be ry neny e. Tsy hahatratra lamasinina eo ny hifaranoko, nefa mbola aiza vao tonga any. Mirana mihitsy ianao ka. Efa eo ny sakafo marainanao. Neny ô. Hmm? Aiza moa ry neny le botibeako iny? Fa angaha tsy natsipinao ambany lakavy ao e? Ay marina moa. Tsy palitry ny masoko tao mihitsy izay. Mitondra koa fanafody ianao anaka. Sao sanatria misy mahazo tampika eny an-dalana. Eny ry Neny a! Ento aty aloha io sakaosy akaikin'i Neny io e! Tsia ry anaka a! Ary mba kingakinga ianao mampirina an'ireo akanjonao ireo ka! Amalona ireo dia eo ihany, ny ora mandeha. Be memena! Tokony ampian'i Neny aho izao manao an'ireto fa tsy mikaramentsona fotsiny eo Neny. Ka mba kitakitana ary ianao e! Izay mihitsy ilay tsy afoizako an'i Neny. Tena tiako ne re olona ity reniko ity e! Eo indray ianao dia laozanao misavisavika ahy eo fa tsy natao ny atao ka. Vita ireto ry Neny a! Lasa amin'izay aho! Ndeha ianao e! Ndry! Fa inona indray izao no mampanganohano ny ranomasin'i Neny io? Tsy misy ka. Ka inona fotsiny ary no antony mampanganohano an'i Neny ao e? Sa malahelo indray Neny fa ndeha? Aza lelovana ohatran'io moa ry Neny ny diako a! Manjary manana anao koa anie any am-pandehanana any e! Ka tsy mety anie anaka fa mirotsaka ho azy ny ranomasoko e! Malahelo anao aho, tsy foiko ange ianao e! Nefa ho faty eto isika, izaho koa nefa tsy afaka miaraka aminao noho ny aretiko. Tsy hitako. Neny a! Tsy hitako e! Neny! Impiry moa aho no miteny an'i Neny mba tsy hamisavisa an'izany e? Ny Avicenne, sarotra amiko izany e! Miavosa loatra ny alaheloko anao ato anatiko ato, ka ho sarotra amiko ny hampihery azy tsy ho tazana indray. Neny a! Aza manao toy izao ahy ianao fa mandratra ny foko koa. Izaho koa ange ry Neny mba malahelo anao e. Nefa atao ahoana moa? Lalana efa voasoritra tsy maintsy ho diavina angamba izao. Dia tsy maintsy ho diavintsika tokoa ve anaka? Eny ry Neny a! Tsy maintsy. Na misy lalam-bolamena aza eny ampitantsika tsy ho afaka ho eny mihitsy isika satria tsy mbola eo ilay tetezana hitondra antsika ho eny. Mino aho anefa fa misy any ho any tara-pahasambarana hitsidika antsika hatrany rehefa rehefa hiezaka hitady hazavana isika hanam-parasahana an'izany. Izaho koa nefa manantena an'izany ary manaiky ny hanjakana eo amiko ry Avicenne a! Neny, ok izay. Handeha amin'izay ry Neny a! Mbola dian-tongotra maromaro mantsy no atrehako. Ny hany mba angatahako an'i Neny a, dia ny mba hahatsiaro am-bavaka hatrany isan'andro isan'andro. Izany ry Neny a! Eny anaka, tsy ho adinoko ny hafatrao, ary ho tsiahiviko ianao n'aiza n'aiza hombako. Soavadia izany zanako izany, mahita azy tadavina, ary ho tsara miverina ho eto amiko indray. Mandra-pihaona izany sombiny aiko izany. Mandra-pihaona Neny. Efa elaela ihany izay naha tety ambony rano tety izay ko. Soa aloha fa tsy dia manonja ity renirano arahako ity e. Tsy tahaka ny tany Naples. Henjana koa ny nahazo anay tamin'iny ka. Fifanjevoana izao a, fifanjevoana, dray! Niantso ny pata be amin'io totoafo tsy mijanona manome ny consigne. Mazana ange izany e! Ny tanjona tamin'io izay hidirana ao Sorrento. Ny sasany avy hatrany dia namonjy ny morontsirak'i Amalfa. Teo ihany aloha ny mafimafy ny namaky azy fa vao afaka teo dia nazava ny lalana e! Dia voatety daholo i Pasitano sy ireo tanàna maro tsy voatanisa e! Vola izao ka vola, raha ny vola voatahiry ao kosa ve na tsy hiasa mandra-pahafaty aza ny taranaka fara aman-dimby ho lany? Tena tsy lany ka! Fa ity hevitr'i Pata be ity izao no tena sarotra ny hanatanteraka azy ko! Ohatra e! Ary toa toa mirehitra ny écran-n'ity appareil ity izany? Hum, misy zavatra hafahafa izany an! Mailo alah ry Flavius manomboka hatreto, mila mailo alah! Ohatra e! Mirehitra koa ny famantarana eo amin'ny zone rouge. Io ary hoa. Mila miantso any amin'ny sampana foibe aho ka. Sao dia ho tara loatra eto. Ah, Flavius, Flavius, allô, maheno ve nareo? RRWX01 DDG. Eny tompoko, Flavius ihany ity. Misy zavatra tianareo ambara amiko ve? Ay, dia efa ety akaikikaiko ety izany izy ireo an. Ah, misaotra anareo nanampy e. Ahoana? Mila mailo fa misy mpitsongodia manaraka? Ay kosa! Aza matahotra nareo fa hitandrina mafy aho e! Ary hanao izay fara fahaizako mihitsy e! Eny ary e! Voaraika, voaraika! Misaotra anareo e! Ok! Hum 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 Tena ho mafimafy ity tolona indray mitoraka ity ra Flavius a! Misy mpitsongodia manaraka sahady hono! Ny dikan'izany an, efa misy mahafantatra koa ity mission ataoko ity. Hum hum Tena ho ratsy ity. Mailaka koa ry zalahy zany ka. Soa aloha fa efa miandry ao aloha i Raquel e. Ha raha tsy izany an. Ity lakana ity aloha izany dia vita hatreo koa ny asany an. Tsy maintsy mandeha an-tongotra mihitsy izany izao izahay sy Raquel raha azoko tsara. Aleo mandeha mafimafy sao dia sasa-miandry eo izy e. Tena ela tsy ho afa-mamindra intsony izany tongotra izany. Sady reraka no mangetaheta. Ny sakafo nentiko taty efa lany. Dia inona no ataoko? Aiza no ahitako rano hosotroina? Aleo rangahy mandeha ihany aloha. Any aloha any ve dia tsy hisy rano azo sotroina mihitsy e? Kay! Tena mamaivay ny faladiako. Ah, tsy vitako intsony ity ka. Ndeha hipetraka kely aho aloha ka. Aleo etsy amin'ny takotakony etsy. Izay vao azoazo marina a. Ary aiza moa ilay tapa-mofo avy nihinanako iny? Ity eto kay. Mhm. ato amin'ity sakaosy iray ity kay? Tsy maintsy ho ato izany. Ah, ity marina eto. Hohaniko aloha ity dia avy eo aho mandeha indray. Fa fa ny sofiko ve no maninona sa Ah? Ohatry ny maheno feon-drano mikoriana izany aho. Tena tsy lavitra eto. Hum, tsy mandainga ny sofiko ka. Tena rano mikoriana mihitsy izany reko izany. Aiza ho aiza eto re izany e? Andraso e. Toa aty ny fahenoako azy an. He, matevina koa ireto kirehitra manodidina ireto ko. Kay, tena voasaringotry ny hazo ny akanjoko marina an. Oy, tena rovitra izy izany. Shh. Sy, tsy maninona io e. Izay ahitako an'izany rano izany no tanjona. Oay! Ah! Misaotra an'Andriamanitra aho. Io tokoa misy rano mandeha. Tsy maintsy ataoko izay hahatongavako iny. Lasa aho. Oay! Afa-po tanteraka aho a! Asiako rano ireto tavoahangy ireto a! Dia ataoko fisotro eny an-dalana. Ee. Tsy hay mantsy na tsisy rano intsony any aloha any. Za efa feno daholo ireto. Ah, aleo andeha amin'izay aho ka. Toa ohatran'ny misy hery vaovao izany ao anatiko ao fa afaka hetaheta aho. Oadray. Fa inona koa iny nentin-drano iny? Aleo aloha andrasako eto. Oay, lamba kely. Nefa toa tsy lamba kely kia. Mouchoir ity. Ie, tena mouchoir. Fa ahoana koa izany? Tsy azoko. Raha izany ne no izy dia misy olona manasa lamba izany any ambony any e. Ary raha marina ny vinavinako an, dia tsy maintsy misy tanàna izany aty akaikikaiky aty. Mety ho fanavotana ho ahy izao. Tapaka ny hevitro fa hanaraka izay any alohany ity aho. Izay alehany any rangahy alehany ah! Izay hiafarany ihany koa hidonany. Oay! Andriamanitra ô! Vao handeha hamindra aho dia bibilava be no teo alohako. Dray izany habeny! Mampatahotra! Ah! Tena, tena mangovitra ahy izany. Tena saika voahitsako raha nisy kely monja. Aleo elana fotsiny io dia tohizana ny dia e. Ataoko an-tanana tsara ity sabatra ity indreo dia misy bibidia hafa koa. Izay misolatsolana eo alohako eo, avy hatrany dia katsahako amin'ity. Io biby io aloha tsy vonoiko fa sendra biby tompon-drano ka hahatonga loza ho ahy ny hamono azy e. Sady tsy dia mbola fahitako loatra ka izay no atahorako ka. Ahoana moa hoy Neny rehefa mahita biby manan-kasina? Hay! Asandratra ambony ny tanana dia avy eo mihodina toy izao. Dia atsangana manandrify ilay biby ny fanondro sy ny fanondro adala. Ary mitoraka salut. Aa. Zay. Mino aho fa tsy haninona intsony io ka. Ary tsy ho voasembatsembana intsony aho eny an-dalana. Tena henjana ihany ry inspektera Eliane ity asantsika ity e. Tahaky ny hamoizana aina mihitsy izy ity raha izao no fandehany. Ka atao ahoana e? Efa asa nekena izy ity dia tsy maintsy tanterahana. Fa hono hoa ry Inspecteur Rino? Aa, izao aloha e. Mialohan'ny hanontanianao ahy dia tsy aleo ve aloha ho foana any izany resaka inspecteur inspecteur antsika izany e? Sa ahoana hozy ianao? Eny e, raha mety aminao aloha dia aleo aloha ajanona any izany e. Tsy maninona izany ka! Raha izay ve no hanamora ny fifampiresahantsika, tsy manisy olana amin'izany aho e! Izaho aloha torak'izay. Hein, ka apetraho amin'izay raha ilay fanontanianao teo ry Liana. Raha tsy mahadiso ry Rino, efa manambady ve ianao? Inona moa ny anton'izany fanontanianao izany e? Fitiavana te hahafantatra fotsiny ny ahy ka! Azonao tsy valiana ange raha ohatra manahirana anao e! Ee, izany ve dia manahirana ahy e! Aleo ary hovaliako ny fanontaniana napetrakao tamiko teo. Mbola tsy manambady aho fa mbola fofony no any. Hay mitovy ihany isika sy ianao izany ko. Za koa ohatranao. Fa angaha moa nisy nanontany anao teo e? Andray! Aa, vazivazy iny fa ndreo ianao tezitra eo ka. Ianao ty koa be vazivazy tsy. Dry, fa tsy mahataty vazivazy angaha ianao ty ka. Sao mantsy ady aty ny hiafarantsika ka tsy hahavita ny mission nampanaovina antsika akory. Mahataty aho fa kely. Ary raha atao be ohatra? Dia izay aho vao tezitra. Ary raha tahaky ny ataoko be, izaho mantsy tsy mbola nahita anao tezitra mihitsy ko. Andramo ary dia ho hitanao izany lianina tezitra izany ko. Angamba ianao tsy te hijery ahy intsony. Izany hoe raha azoko tsara izany ny lazainao dia mety hivadika ho rera-tampoka ianao raha vao mijery anao fotsiny aho. Tsia! Ajanony ihany izany resaka izany fa vao mainka hitarinao ihany. Eny ary e! Aleo ajanona tokoa fa sao hampivadika biby anao eo ko. Iny ary ny anao tatazo. Kay! Zay. Oka ka, tena tsy hanao intsony aho. Ka zay ka! Tena maharary izany tsongonao izany e. Aiza koa. Saika mipoitra hatramin'ny taolan-tsandriko mihitsy angambany. Mba marina mafy kosa e. Aleo hipoitra any, amin'izay ianao fay tsara. Humm, mijaly ihany ze olo-tianao ty ka. Tena miaritra sy mahatanty an'izany tsongo-ndre kely izany. Fa mbola mitady ve ianao ity e? Ah, eh, tena tsy mila intsony aho na dia kely aza ka. Mbô marina moa e? Ay, dia tohizo eo ihany ary e. Ay ve ohatr'izany ianao ity rehefa tezitra e? Eo ara fa tsy ataoko intsony izay hahatoy izao anao e. Toa mampalahelo ery manko izany mijery anao ko. Tsy mampatahotra akory. Oay, Rino a! Fa, fa, Rino a! Fa maninona izany fiara izany? Rino a! Ajanony aloha e! Ohatray! Fa maninona tokoa ary izany? Angaha mivaky izany pneu izany? Loza ity! Ary toa tsy mety mijanona ange izany fiara izany e! Fa maninona tsy mety mijanona e? Ajanony haingana! Ka tsy henonao ve izany frein efa misy hatr'izany fa ilay fiara mihitsy no tsy mety mijanona fa loza inona ary ity e? Apure izay e! Andriamanitra ô apure izay e! Rino a! Fa ahoana e? Ahoana ny fomba hialantsika eto e? Ny fiara mandeha mafy be mihitsy. Aa, aza mitabataba aloha ianao e! Ianao misavoritaka be dia mikorontana hatramin'ny lohako koa ny. Oay, fa maninona tampoka teo ary ity fiara ity? Sady nialohan'ny nandehanana anefa ange nampidirina garazy natao entretien ity ry Liane e! Aa, mitonia tsara fotsiny aloha ianao ka. Rino a! Amin'ny fomba ahoana no hampitony ahy amin'izao e? Ho faty anie isika e! Renao tsara izany? Ho faty! Izaho aloha tsy manantena ny ho velona intsony raha izany fandehan'ity fiara ity izany e! Ka tsy sitrako koa ange izay azoko atao ry Liane e! Efa niezaka ihany aho fa tsy mety mijanona mihitsy ny adala. Soa fa mahitsy ity lalana izorantsika ity. Fa angaha aminao ahitsy foana io lalana io e? Tena, tena. Oadray, loza ity marina. Tena tsy voatanako intsony ity ry Liana. Io tokoa ilay teniko teo. Izay isika vao ho faty. Fiolahana be io aloha io ry Noa. Tena tsy, tsy, oay. Oay! Ah, izay raha mba nanahoana ilay zanako any. Mety efa tonga an-tanàna izy izay raha tsy nisy olona teny an-dalana. Efa efatr'andro mantsy izy izay no lasa. Ah, atao ahoana e? Tsy maintsy mandalo an'izao sedra izao angamba izay mianaka. Sedra, sedra tokoa. Sedra nataon'olombelona fa tsy fidonanay. Henrik, lehilahy tia tena, mpampijaly ny fanaka malemy tsy mahatohitra azy. Noho izy, noho izy irery ihany no nahatonga izao, izao izay mianaka lasa olon-dia aty anaty ala ity. Jereo ity fahorian-janako. Any aho firy kilometatra vao mahita tanàna azo ividianana sakafo. Misy tokoa ny tanàna akaikikaiky anay saingy efa misy mpikarama an'adiny Henrique hamono anay avokoa ireny ka tsy azonay aleha. Hitory azy anefa tsy haharesy azy mihitsy noho ireo vola be ananany. Ny an'i Hery mangina sy mitsoa-ponenana aty alavitra aty. Tsy misy manao ratsy afa-maina anefany e! Tsy maintsy mijinja ny nafafy ny tsirairay. Tsy hiantso tody an'i Henrique aho fa aleo ny tantara no hitsara azy. Dray! Lozako mamisavisa ny lasa eto fotsiny. Hay izao efa fotoana fanondrahana? Aleo indray aloha hikisaka hamonjy ny taninanany e. Maina mantsy ireo raha vao tsy mitondraka indray mandeha fotsiny. Aiza moa ny tehako teo? Tsy eto. Ny sindrefy eny an-jaridaina ka. Mafy ity mahazo ahy ity. Nefa hiezaka hiafy ihany aho aloha mba ho an'ny zanako. Hivavaka mafy amin'Andriamanitra aho mba hanampiany iny zanako iny ary mba hanomezany tombon'andro ho ahy hatrany hanome fifaliana sy hery ho azy. Avicenne. Ah, Orakel a! Ahoana e? Izay ve dia mbola tsy vitanao foana izao sakafo ao izao kosa e? Fa angaha moramora aminao mikarakara an'ity e? Ianao izany ange ka be famaliana kosa e! Hanampy ahy amin'ny lafiny rehetra anie ny nandefasan'ny patanao aty e! Fa tsy mitavozavoza fiasa toy izao e! Tsy milay mihitsy rangaha! Na izany aza, za angaha karamainao e! Samy iraka ange tsika izao ka aza mifampiteniteny kely a! Tsy botonao aho! Izay hamasahan'ny sakafo aho no ihinanana azy, azo? Fa mitady inona amiko mihitsy ianao ity e! Sa avy hatrany dia alefako any amin'ny patabe ny raporo hamonoako anao, an? Ampidiro tsara ao an-dohanao maivana io an! Ohatran'ny lohan'angidina mihitsy! Fa tsy manahirana ahy velively ny mamono anao rehefa izany no tadiavinao, azonao izany? Hehehehe! Sady mbola ambaniko anie ianao e! Izaho no tanan-kavanan'i Deba! Mazava aminao izany ve e? Hehehehe! Hum, diso mazava loatra aza. Hay! Fa izao kosa anefa an! Inona e? Raha vitanao ny mamono ahy, ity aho eto an! Izaho no faty fa tsy ho ela aorian'izay dia tsy maintsy hanaraka ahy koa ianao. Ataovy tafiditra ao an-dohanao koa izany. Ha! Fa ahoana? Izany e! Ssss, nofinofy izany Raquel a! Rediredin'ny tsy misy apoaka e! Tsy i Flavius mihitsy no ho fatin'ny fahavalony izany! Tsy maintsy ny fahavalo aloha no miankohoka eo anatrehany hoa! Tsy mahafantatra an'i Flavius ianao? Mazava aminao tsara ve izany e? Tsy misy maharesy ahy, manana ny pouvoir-ko aho! Ssss, tsy misy rahonanao fotsiny izany eto e! Hitantsika eo ary izany. Raha izay pouvoir samy manana, ny hery fotsiny tsy mitovy. Ary rehefa famotika isika, dia aleo hifamotika hatramin'ny farany. Mazava? Hitantsika eo ary. Ianao mpampihorohoro rain-dahiny a, za jiovavy tsy milavo lefona eo anatrehan'iza n'iza. Henonao tsara ve izany Andriamatoa ô? Humm, dia ho hita eo izany izay tafavoaka amin'ity tantara ity e, ho hitantsika eo. Toa efa miantsy an'i Flavius mantsy ianao izany a, indrindra izany teninao izany. Tadidiko an. Fa ho mpifahavalo tsika manomboka izao. Azonao? Izany ko. Samy nosoran-dreniny menaka io ka tairo izay taironao fa tatasako e! Ntsy, ohatran'ny mampime ahy hoe ramatoa kely Raquel hono no mba mpifanandrina amiko. Eny e! Mimeza aloha fa fotoanany izao e! Ka tsy maintsy mime ahy e! Rehefa any ambany rangolahy mantsy dia hivanitika mandrakizay io nifinao io. Ary amin'izay dia anjarako indray ny hime an'i Flavius. Shh! Tsy ahoako izay rahom-bavanao e! Ny atahorako dia hivadika ny rasa. Tsy misy kosa aloha raha za zany ny hilofika eo anatrehanao e! Za koa rangaha tsy matahotra ary ho anao rery koa rangaha io sakafo io a! Tsy matoky anao intsony aho mantsy. Aiza no ahafantarako raha efa misy poizina io sakafo io mba hanafaingana ny valifaty? Hehehehe! Fetsy lavitra noho ianao ny aty ramatoa Raquel ô! Ny anao vao mitsiry a! Ny ahy efa vaky ravina. Aleo lasa fa tsy hifandahatra aminao eto koa rangaha. Eh eh, mandehana koa e! Fa ampitady koa tsika manomboka izao. Vatolampy ampiandizina koa rangaha ny aty ah! Ho hitanao izany Raquel izany manomboka izao. Mila mailo tsara koa fa tsy fantatra izay hevi-dratsy konkononiny any ko. Niantso an-dry zalahy garde du corps aho aloha sao hisy fivadihan-javatra tampoka eo ko. Izany hoe tsy ampidirina ato an-trano ry zalahy an, sao hitan'i Flavius hoe manana garde du corps aho. Any an-dava-bato aloha no ametrahako an-dry zareo. Rehefa amin'ny alina iny vao asaiko miakatra aty an-trano izy. Miseho mahery ianao Raflavius fa ho hitantsika eo izay ho vaky loha e. Izao anio alina izao ihany aho dia handamina ny planina rehetra amin'izany. Fa maninona ary no tsy mandray izy mianadahy-mpitsongo ity e? Ireo sampan-draharaha hafa voakasik'ity resaka asa fampihorohoroana ity ihany koa mitaraina amiko avokoa hoe tsy mahazo an-dry zareo mihitsy. Hum. Sao mba misy loza mahazo azy ireo kosa ary any an-dalana any? Ohatry ny manana ahiahy ratsy aho a! Marina e! Tena tsy mandry mihitsy izany saiko izany. Dia inona re no tokony ho ataoko e? Ss. Tapaka rangahy ny hevitro fa anio dia anio ihany aho dia hanainga izahay sy ny renfort a! Izay mihitsy no atao. Sao hanenenana na fiziriziriana miandry vaovao aty ko. Hum. Aleo fa hiantso an'i Roberto haingana aho dia hanankona an-dry zalahy dia hanaingako. Hainy ity ho Rainimanonjy. Fa maninona aho izany? Hay marina, tena marary be ny lohako. Ohatray, toa misy rà be koa ny akanjoko. Fa inona ara no nahazo ahy teo e? A, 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 ary iza koa ny itsy olona iray itsy? Iza koa io e? Ary matory angambany izy izany. Aa, aleo hoe anatonako eny e. Ka, ay, maty aho. Marary be izany tongotro izany. Ela tsy ho afa-mamindra intsony aho. Ao andray, te, tena mihodinkodina be ny ta-, ny tany aman-danitra. Ah, fa, fa maninona ahy e? Ah. Misaotra anao Andriamanitra fa tsy maty tamin'iny loza iny. Ah, Kaikakaikay. Na izany aza, hmm, mbola marary be daholo ny vatako rehetra. Ah, ah, ary aiza Rino? Rino? Maty ve izy sa mbola velona? Ah, aleo mihitsy aho hitsangana eto dia hitady azy aloha ka. Eh, marary izy izany. Dray, mahatsiravina koa ny mijery an'ireto akanjoko misy rà ireto ka. Sy, atao ahoana e? Zara ary mba tsy maty fo aman'ainako. Hum. Fa, fa Tsy irinao ve itsy mivalapatra be anaty bozaka itsy e? Hum, aleo aloha atoniko haingana. Rino, Rino, tena i Rino ity. Oh, hatraiza izany ratraminy marina. Za mba voa ihany fa izy izany tena voa mafy mihitsy ka. Ndraso aloha tsapaina. Hein? Ah, mbola mitepo tsara kosa ny fony ka. Fa izy tsy mahatsiaro tena fotsiny. Ny lohany izao no tena voa mafy. Ah, dia inona no ataoko? Hay! Any anatin'ilay fiara kay misy fanafody. Enga anie mba tsy ho potika miaraka amin'ny fiara ao ireo fanafody ireo. Izy tsy mantsy izao no potiky ny fiara. Hum, aleo aloha jerenao ihany sao mba tavela aoko, raha tsy nipitika. Ha, Andriamanitro, ampio aho. Ha, dia aiza amin'ireto korotam-by ireto izao ilay boaty misy ny fanafody? Ha, marina raha ho hitako iny raha izao. Aleo rangahy karohina ihany ah. Hay, ity izao ny telefoniko. Dray, tena potika tanteraka tsy misy azo raisina. Ha. Oy, dia veloma hatreo koa izany ny mémoire rehetra ao anatiny ko. Ha, tena tsy ato mihitsy angamba ilay boatim-panafody ka. Aleo aloha ny manodidina indray hoe zahana. Tsy ho hitako ihany ve iny ny farany e? Ah, saotra anao Andriamanitra fa efa mahatsiaro tena Rino. Vao nasiako an'ilay fanafody izy dia nihiratra avy hatrany. Mikofokofoka izy izany. Taitra tamin'ny torimasony teo angamba. Kay, Audrey, fa inona koa no ataonareo eo e? A? A, mialà nareo fa tsy tiako akory na dia mijery anareo aza. Mpamono olona nareo e! Koa raha tsy fantatro daholo ny teti-dratsy kononkononinareo amiko eo ko. Ho very maina eo anefa nareo fa tsy ho resinareo velively aho e! Fa inona daholo ary izany tenenin-dRino izany? Sa manonofy ve sa mirediredy e? Tena tsy misy azoko mihitsy e. Aleo aloha hoe antsoina. Rino, Rino a! Efa tsy maninona intsony ve ianao? An? Rino, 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 fa, fa iza koa izany resahanao izany? Ny anarako i, i, i... Nangina izy marina. Mirediredy ve Rino? Ary mitsaikana ho aiza hono ianao io Rino a? Mipetraha aloha fa mbola reraka be nge ianao e! Sady jereo nge ireo ratranao ireo e! Oay! Mbola mitady andeha ihany izy marina. Avelaonao ahy e! Aza tazonina aho. Tsy maintsy matiko iny bandy nanindrona antsy ahy iny. Andraso olona aho a! Rino a! Mipetraha aloha ianao e! Aiza koa izay olona enjehinao eo e! Mipetraha hoa! Fa iza koa ity vehivavy ity e? A? Sa ny naman'iny bandy iny koa ianao? Oay! Mifandrafandra be aty amiko izy. Tena mampatahotra ny mijery an-dRino. Raha izao fihetsiny izao, tsy misalasala ny hamono mihitsy ity. Ah, aleo aloha mody tambatambazana ka. Rino a! Namako moa Rino ô? Hitan'i Rino? Tsy naman'iny bandy iny izany aho ah, fa naman'i Rino. Tena tsy naman'iny tokoa ve ianao? Sao mantsy... Ie, isika sy Rino aza ange efa niaraka foana ko sa ve tsy tadidin-dRino aho? An? Ah, tsy mahafantatra anao izany aho ka. Izany ve? Tsy mbola nahita anao mihitsy ary ako. Ah, mandainga ianao e. Fa, fa angaha novonoin'iny bandy iny ianao no feno rà be ny akanjonao? Tena very tadidy tanteraka ity fa tsy lainga. Dia ataoko ahoana io? Hum, oay, aleo aloha valiana ny fanontaniana teo. Ny andrinao koa aza ange feno rà e! Jereo anie e! Ka novonoin'ilay bandy teo ireny e! Izany ange ny saika nenjehako azy teo e! Ianao koa aza angamba novonoiny matoa ohatran'izao ka! Ah, andao enjehana iny e! Tsy maintsy matintsika iny androany fa nandratra antsika. Andao e, andao haingana! Ohatray, sintominy fotsiny aho marina hanaraka azy. Fa ho entiny teo aiza ary e? Rino a, andraso aloha e! Fa tediavinao avela hitsoaka tsy ho azo intsony ve iny e? Ah, aza be antsoantso koa ny anao ka! Sady ianao tsy tokony hanaraka azy izany. Fa, fa iza ary ny anarana fiantsoana anao e? An? Iza tokoa moa no anarako? Iza moa izy teo? Iza e? Ah, tena, tena tsy tadidiko ka. Tsy fantatro intsony izay fiantsoana ahy. Ny anarako koa ve dia tsy tsaroan'i Rino mihitsy e? Efa hoe tsy mahafantatra anao aza aho. Androany ary aho vao nahita anao. Za ange Liane e! Liane no fiantsoana ahy. Efa hatramin'ny ela isika no niaraka. Inspecteur aho dia inspecteur koa ianao. Nalefan'ny commissaire Gwen aty isika hanenjika ireo mpampihorohoro. Ohatry, ary fa inona no mampime anao amin'izany e? Ha? Ohatry. Fa inona koa izany inspecteur izany e? Ohatry. Dia hoe commissaire koa hono. Tena olona mampime mihitsy ianao ry tovovavy a. Tena lasa mipitsoka tanteraka ity. Izany avy rangahy dia omehezana. Hum. Vokatr'ireo dona mafy nahazo ny lohany angamba no nahalasa very tadidy azy. Ha, ho sarotra ihany nanjo ahy aty raha izao ka. Hiambina adala fotsiny anie izany no ataoko e. Ny fitaovana ifandraisana any amin'ny foibe tsy misy. Dia inona no ataoko? Very hevitra aho ity. Hum, Andriamanitro, omeo tolo-tsaina aho. Tena efa nahavita kilometatra maromaro aho nefa tsy mbola hitako ihany izay faran'ity rano ity. Na hoe izay mety ho tanàna tazako. Ny andro anefa ity efa ho hariva. Dia inona no ataoko aloha? Aleo rangahy mitady toerana handriana aloha aho. Tsy maintsy hitako ny marina momba an'ity mosoara ity. Misy fanantenana ao anatiko ao. Fa etsy izany maimaina a! Eto aloha no hatory anio alina. Ehe. Dia rahampitso indray tohizana ny dia. Neny. Malahelo azy aho izany. Angamba toa ahy koa izy any. Mety hitaintaina ny amiko izao. Inoako mantsy fa tsy ho tonga ara-potoana toy ny mahazatra azy isaky ny mandeha aho amin'ity indray mitoraka ity fa ho taraikiraiky. Fa fa ny zoviko ve ny lalodalovana sa? Aa, tena tena misy mikasosoka mihitsy izany ka. Toa olona mamindra manantona aty amiko aty. Ah, mailo ndry ry Avicenne fa ho raisim-potsiny eto raha fahavalo izao. Aleo fa hitapifiko ato ambadik'ity hazo be ity. Vao mipoitra eo kosa aloha, tsy hisalasala mihitsy aho fa avy hatrany dia ho raisiko amin'ity sabatra ity e. Oay! Ary toa nijanona ilay feo. Sao dia mba fandrika ary izao. Hum, tsy hihetsika eto mihitsy aho aloha. Fa inona koa ary ilay teo? Raha ny fahenoako azy aloha dia tena famindran'olona mihitsy e. Nijanona indray fa manantona aty. Tena fahavalo mihitsy izao ka. Mila manangona ny heriko rehetra aho. Io tokoa ary fa misy olona mijoro io. Tena, tena eo amin'ilay toerana nipetrahako teo mihitsy izy no mipetraka. Dia, dia mitoditodika toa mikaroka izany. Tena tsy hitany eo mihitsy aho izany ilay mipetraka tao. Ary goavana be nge izy izany e. Sady mirongo fitaovana maro be. Raha izao fijeriko azy izao an, dia tena mikaroka ahy mihitsy io. Mihomanitra ery Avicenna. Andriamanitra ô, matoky anao aho. Ampio aho mba tsy ho resin'ny fahavaloko. Oay, io fa mitodika aty. Hay, mety hitany aho angamba fa manantona aty izy. Dia, dia inona ny ataoko? Aleo rangahy manao tari-dositra. Izay mihitsy. Te, tena mahery mandeha be izy izany. Oay, oay, Andriamanitra, ampio aho. Ariako any aloha rangahy ireto sakaosy ireto a. Izay maivamaivana ihany. Efa eo aoriana koa ilay olona. Aa, tsy hanaiky ho tratran'io izany aho ka. Lasa ao. Mbola manenjika ihany ve? Oadray. Ary toa, toa tsy nanenjika intsony. Mety ho hevi-petsy hamelezana ahy izao ka. Hiady aho rangahy. Andrasako eto izay ho avy eo. Ary aleo aloha hoe hiodina kely avy ato. Io tokoa ary. Saiky tratra teo aho raha tsy mailo haingana niala tao. Io tazako mijaikojaiko manantona ilay toerana nisy ahy teo io ilay olona. Hisambo-drivotra ianao. Andeha asiako amin'izay rangahy io ah. Amin'izao variana mijaiko rivotra izao indrindra. Mitsaitsaika moramora avy ato aoriana koa aho. Raha mitodika aloha izy dia ho fatiny eto aho e. Ah, efa akaiky azy aho. Mpojoko voajoko ity anio. Avy hatrany dia tonga dia ho rasaiko amin'ity sabatra ity. Isa, roa, iny ity! Voa! Voa tsaratsara izay. Io fa mitambokina amin'ny tany. Oadray! Ary toa Toa mbola tafatsangana ihany. Tena matanjaka ity ka. Tena tsy maty io fa mihazakazaka manantona aty sady vonona mihitsy hanisy ahy izany. Sa tsy makaiza izany e! Efa mahay miala amin'izany ny aty. Ary iny fa mbola mirafarafy. Avy hatrany dia hotsanaiko amin'ity sabatra ity ny kibony. Zay! Zay fa voa tanteraka. Tsy mahatsangana intsony. Dray samy vovoakan'ny ra. Ty ra amin'ny kibony sy ny tendany voako teo. Dray, dray, dray. Ah. Ary aleo fa alaiko avokoa ny fitaovam-piadiany. Nefa tokony hitandrina ihany aho fa sao dia mody maty io an. Andraso e. Ah, tena maty ity ka. Ity ny basiny. Ee. Dia flèche d'or. Inona koa ity? Ah, antsy sabatra kay. Ato izany ny bala rehetra. Oay, reto tokoa. Ary maninona moa? Tena izay mihitsy ny ataoko. Isalorako ny fitafian'ity lehilahy ity an. Sao dia mba hanampy ahy amin'ny zavatra tsy fantatro ihany izany. Tena mety izay ka. Ainga ndry ry Avicenna fa ohatry ny misy mikasokasoka indray izany an. Izany tokoa ary. Ary sady toa toa olona maromaro mihitsy izao avy izao. Zay, soa fa vita ity. Ary aleo tazaniko etsy amin'ny mazavazava etsy. Andriamanitro ô! Fa inona daholo ireto vatan-dahy maro be ireto? Ary mitovy amin'ireo akanjo anaovako ireto ange izany akanjon-dry zareo izany e! Mazava ho azy fa naman'ity lehilahy ity izany ireto. Ary io izany mpisava lalana? Dia ahoana? Dia inona no ataoko? Tena manintsy manantona aty mihitsy mantsy ry zareo ireto. Ary maninona moa raha maninona moa raha valako rano any io lehilahy io e? Nefa soa dia tsy mety izany ka. Aa, raha mijanona amin'izao fotsiny aho nefa tsy maintsy ho hitan'ireo namany ny fatiny dia ho raisim-potsiny eto aho. Tapaka rangahy ny hevitro fa avalako any io ah. Oay! Ary mavesatra be izy izany ah. Opa! Mahereza kely Avicenne fa kely sisa. Zay. Lasa ny rano any. Ary efa akaiky anie ry zareo izany e. Ho aiza? Tsy hitako ity ny aleha. Inona re ny hevitra e? Ho tratra eto ihany ialahy a! Ah! Hitako ny hevitra. Hiakatra eny ambony hazo haingana aho. Ee, aleo fa izay mihitsy ny ataoko. Lasa aho. Ah! Efa miha-maizina koa izany andro izany. Tsy dia hitako tsara daholo ny endrik'ireto lehilahy ireto. Tsy misy mahita akory ry zareo, nefa izaho eto amboniny eto. Hmm. Fa ho aiza tokoa ary ireto e? Raha izao fahitako azy izao aloha, dia ohatry ny handeha hanafika any aloha any ireto olona ireto e. Mirongo fiadiana maro be mantsy ry zareo. Ary maninona marina moa raha raha mody manaraka an'ireo avy ato aoriana e? Mitovy mantsy ny akanjonay ka ho sarotra amin'ireo ny hanavaka ahy. Aleo rangahy midina haingana dia manenjika an-dry zareo fa sao dia ho lasa lavitra eo ihany ireny ah. Izay fa tafidina aho. Mody saronako an'ity satroka be mainty lava ity ny lohako aho, mba tsy hahafantaran'ireo ahy. Ee, lasa amin'izay ary e! Ohatray, fa nankaiza ny zanako teo, nefa tetsy mihitsy ny jorony. Avicenne a! Avicenne a! Tena tsy mamaly marina. Andriamanitro o! Fa lasa aiza ny zanako teo e? Tena very aho. Nanjavona ny zanako vavy tokana. I Avicenne a! Fa lasa aiza vetivety teo ianao anaka? Vonjeo! Vonjeo Neny a! Vonjeo! Tena ny feon'i Avicenne izany miantso izany. Aiza ary no misy azy izany e? Avicenne a! Vonjeo! Neny a! Aiza ianao izany e? Ohatray, teny ry taritarisin'ny olona maro be ery izy marina. Neny a! Vonjeo aho fa lasana e! Vonjeo Neny a! Tsy maintsy mamonjy an-janako aho fa tsy hijanona fotsiny amin'izao e! Enjehako ireny. E! E! Avelaonareo io zanako io e! Fa mitady ho lozaniko angaha nareo? Avelaonareo aho io zanako io. Fa iza moa ianao ramatoa ity no sahy handidy anay a? Ha? Tsy fantatrao angaha fa za no lehibe amin'ny fahefana eto ambonin'ny tany a? Hehehe. Eny fa na ianao aza ananako ny fahefana hamono anao. Azonao? Fa iza marina ianao ity e? Tsy mbola tsara aminao ny mahafantatra ny momba ahy izao e! Mazava aminao izany e? Hehehe. Ity zanako vavy ity no tsy maintsy alaiko vady. Henonao tsara ve izany ramatoa ity a? Tsy maintsy vadiko izy. Ary andao ry zalahy andeha fa lany fotoana eto isika. Andao! Avelaonareo an zanako e! Aza ataonareo toy izao izy fa mijaly. Za, za entina manaraka anareo. Avelao izy handeha. Ramatoa ity. Marina. Aza mampime anao ramatoa be ity a! Ataoko inona ianao antitra be io? Tanora mbola jeune sahala amin'ity zanakao ity no ilaiko ho vadiko. Azonao? Sady manja no maha-te ho tia. Ataoko inona izato ianao e? Tsy maintsy manaraka ahy izy na tianao na tsy tianao. Ary mba hainao fa sao dia ho tehako amin'ity bal ity eo a! Tsy maninona izany e! Aleoko maty toy izay tsy hahita ny zanako intsony. Tsia ry Neny a! Mandehana mandeha ianao. Aleo aho hanaraka azy. Mivavaha ho ahy fotsiny Neny a! Rehefa tsy hifankahita ety isika dia any am-paradisa indray mihaona. Tsia anaka a! Tiako ianao ary tsy foiko. Na tsika miara-mandeha na tsika miara-maty. Izay fotsiny ny ahy e! Hay! Rehefa mafy loha ianao Rafotsibe dia aleo samy tsy manana isika sy ianao. Azonao? Tsia an! Tsia an! Aza tifirinao ny zanako e! Iavisaina! Tena maty ny zanako e! Tsy vanona ianao? Dia sahanao ve? Adray Fa ahoana no sahako ramatoa ty a? Ianao anie mafy loha e! Izy aza efa miteny fa hanaraka ahy. Ianao mbola be zizo teo. Ka ny mahatsara azy dia ny maty. Tsy vanona ianao e! Tsy ho zakanao ny alaheloko mandra-pahafatinao. Eny fa na ny ràn-janako miraraka an-tany io aza mbola hitsarana anao koa. Ary inona ity bibilava be manatona ahy ity? Andriamanitra, tena ho arabako tsy eto aho. Vonjeo! Maty aho e! Fa, fa nanofy ve aho teo? Toa, toa tsy nofy ilay izy fa tena niainako mihitsy ka. Ohatray marina izany hatsembohako. Nanofy aho, nofy ratsy. Avicenne. Andriamanitra ô! Aza hitako ka maninomaninona any ny zanako. Fa amin'ny firy izao andro izao e? Hay efa amin'ny roa ora sasany maraina? Inona ary no mety anton'iny nofiko teo iny? Tsy mbola nanofy ratsy toa an'iny koa aho ka. Sao dia fambara ho ahy ary izao. Tena misy mahazo an-janako mihitsy any ka. Dia ho sanatria ve ka maty ny zanako? Tsia, tsy misy izany e. Tsia ry Avicenne, mbola manantena ny hifankahita aminy aho ary tsy ho ela. Hatreto aloha dia tsy mbola hita mihitsy izay hirika mety hoe ahitana ny inspecteur Rino sy Liana. Efa kilometatra maro ihany mantsy izay vintana izay fa ee! Dia mety tsy nanaraka ny sarintany nomena azy ve ry zareo ka diso lalana e? Hum! Tsy mino an'izany aho ka. Mety any aloha any ihany angamba. Tsy haiko fa eo aloha eo chauffeur no mivily a! Manaraka an'iny goudron miantsinanana iny. Fa na izany na izany aloha mahafinaritra ny toerana aty e! Mahafinaritra avokoa izay topazan'ny maso. Manana natiora hafa mihitsy ity toerana ity ko. Tena mahatamana ka. Sady mitsangantsangana ity no miasako. Eh, ô ry tovovavy a! Ahoana izay ry Rino a? Ary za aza ataonao izany tovovavy izany ka! Antsoy amin'ny anarako aho fa rehefa tsy hiantso ahy amin'ny anarako ianao a, dia aleo hijanona. Fa iza anefa izany anaranao izany e? Sii! Fa impiry averina aminao fa Liana no anarako. Ary aza mifampiketoketoka ohatran'izany fa tsy tiako a! Rehefa tsy hamaly amim-pahatsorana ianao dia ok amin'izao. Sao dia heverinao fa moramora ve izao mahazo ahy izao e, hein? Mafy anie izany tsy mahatadidy ny momba ny tena sy ny manodidina izany e! Eny fa na izany anarana Rino Rino iantsoanao ahy izany aza ohatran'ny vahiny be amiko mihitsy. Tena tsy anarako izany ka! Nefa ny tena anarako indray ity tsy fantatro ko. Ka ianao anie efa nohazavaiko ny anton'izao fahaverezan-tsaina misy eo aminao izao e! Efa nohazavaiko taminao koa ny anton-diantsika aty anaty ala mikitroka aty. Ka ny olana ange dia raha nazava injato amin'arivo eo aza ianao, anio ihany izany no tadidiko fa rahampitso dia toy ny vaovao be amiko indray. Ny olantsika izao dia ity tsy misy fifandraisana ity e! Na atao hisitrana aza ianao, tsy ho afaka mihitsy satria tsy misy dokotera hitsabo anao ko. Telefaonina ve aloha ity lazainao ity e? Ohatray! Fa ahoana koa no nahalalanao nefa. Nefa tokony tsy fantatro izany e! Ie. Nefa ny zavatra tsy fantatro dia izao. Indraindray misy ampahana minitra ahafantarako zavatra. Tsy maharitra anefa io fa miserana ihany. Ary raha izany anie no izy, mety hiverina ihany ny fitadidianao e! Efa mihatsara mantsy raha izany no izy. Fa ao aorianan'io kosa anefa ange dia tonga hatrany ireny delira be-ako ireny e! Manana fanantenana aho fa tsy maintsy tafavoaka amin'izao fahaverezan-tsainao izao ianao e! Eny e, fa izany aloha eo ihany. Aa. Fa isika marina ve izany dia tsy hivoaka ato anatin'ity lava-bato ity mihitsy e? Ko raha tsinona ko. Efa ho telo andro mantsy izay no nitoerantsika tato. Dia hoy aho hoe, Tsy manana eritreritra mba hiala ato mihitsy ve tsika sa dia hijanona ato mandra-pahafaty? Aza dia miteniteny foana re Rino a! Iza no hijanona ato mandra-pahafaty aminao? Izao ihany aloha isika no mijanona ato fa tsy maintsy hitady lalana hivoahana tato ihany rehefa afaka fotoana fohy e! Ireo sarintany eto am-pelatanantsika mantsy tsy hita hatramin'ny potiny ka naman'ny very tanteraka isika izany izao. Tena henjana ity marina. Fa hono hoa? Ein? Fa inona no nataonao anatin'ity harona ity sa nahazo aza teny ianao? Ary ngeza kosa izy izany ko Fa mihovitrovitra mihitsy ange ity harona ity e! Fa inona indray ity lazainao e? Izaho ange io teo foana e! Ko taiza no nandeha nihaza? Ka inona fotsiny ara no mampihetsika an'io harona io ka? Fa harona aiza ity hitan'ny masonao e? Fa io koa ve dia tsy hitanao e? Io anjorom-bato io? Oay! Fa. Fa eny tokoa. Fa inona tokoa ry Nony no mampihetsika an'io a? Sady isika anie tsy manana harona izany e! Taiza koa nananantsika an'io? Sa nahita harona tany am-piazana tany ianao dia nentinao tato fa tsy hitako? Aa, tsy nisy an'izany ka! Ka iza fotsiny ary izany no nametraka an'io teo e? Soa mba ianao ihany ary fa tsy tsaroanao indray ohatra ka! Aa, kosa ry Liana, dia tsy ho tsaroako kosa ve? Dia an'iza ary io raha izany e? Ka tsy kasainao koa ity tahaky ny adalako. Maninona anefa raha jerena izay mampihetsiketsika an'io ao e? Ry Noa, andraso aloha a! Fa mbola misy inona indray? Aa, andraso aloha. Ianao ve tsy hamaha ny baraingo mampihetsika an'io e? Aza dia sahasaha loatra ohatran'io ianao e! Tsy fantatrao izay mety ao anatin'io na inona na inona ko. Aa, mikisary ianao aloha hijerevako izay ato e! Aleo aloha esorina ity sarony ity. Odry! Toa mbola misy sarony ihany. Andray. Inona loatra ary izato mihetsiketsika mafy ato izany? Hum. Andriamanitra ô! Fa. Fa inona daholo ireto? Ah, tsy te hijery aho ka. Andray ireto izy. Bibilava be dia be. Iray harona mihitsy ry Noa. Dia atao ahoana ireo? Ah, matahotra aho. Marina ireo raha tsy hivoaka ao. Ah, milamina aloha ianao e. Calme aloha fa handinika ny tokony hatao aho. Oh ry Noa, fa inona io zavatra iondanan'ny bibilava io an? Ah, tsy haiko e. Aleo aloha tazaniko tsara. Ohatran'ny zavatra boribory izy izany fa tsy dia hita loatra noho ny hamaroan'ireto bibilava. Fa, fa inona ity ataonao ry Noa? Hifoteran'ireo eo anie ianao raha mikitikitika an'ireo e! Sady biby masiaka sy vaventy daholo ireto izy. Tsy maninona izany io ry Liana a! Oh ry Noa! Mikisakisa fotsiny ery alavidavitra ery anakipilizako azy amin'ity hazo ity. Aa, aza dia manandrakandran-doza ry Rino a! Aa, andao hivoaka tato fotsiny isika dia vita ka! Toa lava-bato hafahafa mantsy ity ka! Hilevimbelona ato ny hafaraniko. Ohatra e! Ary toa nakodianao ilay harona! A! Toa nakodianao ilay harona nisy bibilava! Oh Rino a, fa ino ity ataonao ity e? Tsy maninona izany ireo e! Andao aloha hikisakisaka lavidavitra aty tsika. Eto tsika mahita azy tsara. Tsy maintsy hiala eo daholo mantsy ireo bibilava ireo hitady lalana ary hijanona farany eo izay zavatra boribory tsy fantatsika io. Ireo tokoa ary ny anao fa manomboka miala tsikelikely ireo biby. Oh Rino a! Toa, toa manatona aty ange ireo bibilava sasany e! Dia inona no ataontsika? Eto angaha misy lalana ahafahana mandositra intsony e? Io anefa no lazaiko anao teo hoe. Izao ataon'ireto sakafo eto tsika androany. Orliana. Ianao ity tena tsy. Fa tsy ianao ihany moa no milaza tamiko fa inspecteur de police tsika. Ie, izaho niteny an'izany taminao dia maninona? Ka inona ary maha-rain-tetaka anao nefa izany ny asanao a? Hein? Ny tokony hatao izao misedra ny ady rehetra na ny mora na ny sarotra. Tena marina tokoa izany teninao izany ry ianao a! Inona tokoa moa no maha inspecteur antsika raha tsy vonon-kandresy amin'ny zavatra rehetra e! Tena diso aho ry ianao a! Manomboka izao dia ho sahy aho ary ho lavitra ny tahotra. Izany no tena vehivavy. Ary izao an! Avoahy amin'izay ny sabatrao fa efa akaiky ireto a! Efa vonona aho ry ianao a! Hatreto aloha tsy mbola misy mahalala mihitsy ireto dahalo ireto e! Nefa ange raha izao fahitako an-dry zareo izao toa toa tsy dahalo mihitsy e! Dahalo ve dia hanao fanamiana mitovy? Ary rehefa tsy dahalo nefa dia inona ka? Samy miaramila? Nefa ny miaramila eto tsy toy izao mihitsy ny fanamiany fa hafa. Dia inona marina ary ireto vatan-dahy ireto? Ary ho aiza koa ny anton-diany? Ary fa toa mijanona daholo. Ary manome baiko an'antony itsy lehilahy iray itsy. Ie, dia ireny fa nanakaiky an'ilay lehilahy bokonosatra be daholo. Aleoko mody manantona eny. Oay, dia mipetraka daholo indray. Dia mba mipetraka ihany koa izany ry ry Avicenna. Aiza e, ohatry ny mampimehy koa ity izaho manaraka ambokony fotsiny ity ka. Nefa tsy mahalala izay vodiny sy lohany akory. Ary mamoaka zavatra izy izany an! Mety io mihitsy angamba ny sefo be an-dreto fa hafa indrindra amin-dry zareo. Ary inona koa izany? Toa misy olona miteny. Hay avy any amin'io lehilahy io ko. Feo mivoaka avy amin'ny fitaovana tazoniny iny. Aleo aloha ianao izay lazainy e. Zao ry zalahy a! Avy aty atsimo nareo an ny miditra. Tandremo sao misy mitabataba na mamoaka basy fa cirque Flavius ao a! Tsy atao fantany mihitsy hoe manana mercenaire aho. Mitandrema fa lehilahy malina sy fetsifetsy raha Flavius a! Avy hatrany dia miditra ao an-dava-bato daholo a! Efa napetraka ao ny ody sy ny masina. Tsy hisy hanelingelina mihitsy ny dianareo e! Rehefa tonga ao nareo a dia manaraka ny lalantsara miankavia. Dia io no mitondra any ambanin'ny efitrano misy ahy. Mazava angamba izay fa tapahako aloha ny fifandraisako aminareo a! Zay vao mazava ny resaka. Hay mersenera izany reto. Ary le vehivavy miteny no tena lehibeny. Ary aiza koa le hoe Flavius lehilahy fetsy sy malina. Sh, aleo rangahy hanaraka an'ireto hatrany aloha. Izay alehany any alehany. Tsy ho hita eo ve rehefa ny farany e? Fa maninona indray aho raha ny tsy nandeha izay fa dia nasaina nijanona teto e? Mba mahagaga koa izany an! Raha nandeha izao aho mety efa tonga tany amin'ilay toerana. Dry. Ary inona indray ary ity hafatra vao tonga ato ity? Azo aloha jerena hoe. Mitandrema ianao ry Flavius fa efa miparitaka eran'izao tontolo izao ny sarinao. Ma maninona tsara? Fa taiza koa no nahazoana sa... Ay, ay ve, izay vao tena tsaroako. Tss. Tamin'izaho ilay nandeha nankany amin'ny hotely aho, tena adinoko ny nanao masque tamin'iny. Sady izay koa aho nandehandeha eran'ny grande surface nividy entana. Loza ity marina. Ary izay izany no antony anajanonana eto aloha e. Inona izany fa dia mila mitandrina aloha manomboka hatreto aloha ry Flavius a. Na i Kalarakel koa aza mantsy amin'izao efa fa lasa fahavalo koa anie iny e. Ary sao dia mba io kosa ara no nanaparitaka ny sariko tamin'ny internet e. Hmm, dia hahita raharaha amiko ianao Raquel. He, raha izay ny aloha marina dia mifankahita tsika. Tsy mivandy aminao intsony Flavius a. Ary inona koa izao no tsy voahany iny ao amin'ny efitrano misy azy ao sao? Sa efa mikononkonona amin'ny fahafatesako? Hunts! Tsy misy anie izany. Izy aza no atahorako hialoha lalana amiko. Ary maninona moa rangahy raha tsy kolovinao izay ataony iny a? Zay mihitsy, aleo fa zao dia zao ianao dia hanatanteraka an'izay e. Efa ho herinandro mahery izay no nandehanany Avicenne nefa tsy mbola tonga foana izy hatramin'izao. Manofy ratsy azy foana koa aho isak'alina. Nanenenako ihany ny nandefasako azy irery tany ka. Izao aza izay manjo azy ihany. Tena mitebiteby an-janako aho. Enga anie mba namisafisana ny ratsy hiavian'ny soa. Raha mbola tsy tonga pavy ny alarobia izao izy dia tapaka ny hevitro fa handeha hijery azy ihany aho. Dia sanatria tokoa moa ka misy mahazo azy ihany e! Andriamanitro, Ianao no mpandahatra ny zava-drehetra, ka tantano mba tsy ho azon-tsampy iny tokan'ny aiko iny. Inona no mba hany zanako, ianteherako? Ny reny efa nanarinay mianaka, nandray anay ho fahavalo mihitsy aza. Koa Ianao no antenaiko hitondra fanantenana ho ahy. Ampirehitra indray ny fanilom-piainako sy ny sombin'ny aiko. Amen. Ohatray. Efa mitatao be ny orana ato ivelany ato. Aleo aloha saromako ravinkazo ny tranom-borokelin'i Avicenne ka. Ho faty eo daholo aloha raha itobohan'ny ranonorana io. Ireo mantsy mba kilalaony sy fialamboliny isan'andro ka mahasarotiny azy fatratra. Sady efa mitaitaika izany orana izany an. Andeha hanapaka ravinkazo haingana aloha. Ajanony eo aloha raha misy tsy metimety ny fiara e. Dia amboary haingana fa mbola maika noho ny dia tsika. Eh, nareo fada tsy mandeha lavitra a. Eto amin'ny manodidina eto ihany. Antsoy aho raha misy ilana ahy. Zay fa lasa vetivety aloha hijerijery ny any anatiny any. Maninona? Ssss! Aza matahotra lesany f'efa vonona ny amin'izany ny ety e! Zay e! Aleo aho somary hanaraka an'ity lalana ity aloha e. Humm! Ohatran'ny misy diana kodiarana mitsatoka frein ry aloha ry izany. Aleo atonina akaiky hoe ahitana azy tsara. Humm! Tena diana kodiarana mihisatra mihitsy ity. Ary lavalava be anie izany e! Iny mitohy midina any iny. Humm! Tsy maintsy arahako any izay farany iny ka. Oay! Ha! Hay tena misy folahana be ato ambadika ato ko! Ary avy hatrany dia hantsana be ny nitaty. Humm! Tena eto ny faran'ilay diana kodiarana. Nanomboka teto etsy izy izany nitazana be mihitsy. Humm! Mazava ho azy fa accidenté io fiara io ary latsaka any ambany any. An! Hiantso an'izy efa-dahy hanampy ahy hikaroka an'izay ao ambany ao ka. Tsy maintsy ho hita ao mantsy ny potiky ny fiara. Ny faniriana aloha dia mba tsy ho Rino sy Liana no niharan-doza teto e. Efa reto tamin'ireto sahady izy efa-dako. Liana, tandremo fa misy bibilava iray ngeza be iny avy Aiza? manatona anao iny. Ah, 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 tsy makaiza ireo. Inona ity? Tatazo! Variana mamono an'ireo biby eo anoloany fotsiny marina izy fa tsy hitany akory ity goavana be aorianany ity. Ah, Aleo antsoina mafy fa ho fatiny eo io raha izao no izy. Oh ry Liana! Liana biby lava be aoriananao io! Hay! Hay! Vonjeo! Vonjeo! Andriamanitra o! Tena fatoran'ilay biby Liana. Tsy maintsy manavotra azy haingana dia haingana. Liana! Aza matahotra ianao fa rasaiko eo amin'ity io e! Aza mihetsika fotsiny ianao. Rino a! Vonjeo a! Haingana ianao! Efa ho kena. Ah, fa zay no mihinanako an'ity. Aleo avy hatrany tonga dia ny lohany iny mihitsy no asiako. Iny ny lahy tatazon'ilay biby lava ratsy ity ah. Iny kosa fa mipitika ny lohany. Liana, aza matahotra intsony fa hivatsy kelikely io. Aiza moa ny rambon'ity teo? Katsahana toy izao lahy dia miala tany e! Zay! Io mantsy misy poizina be koa. Va, va ao ty, fa migeja be amin'ny vatako ao an'efitra. Haingana ianao. Eo ary e! Aza mihetsika be toy eo aloha ianao e! Manjary sarotra amiko ny mamaha azy. Ka te ho afaka tsinako. Ao aloha, zay. Zary afaka ihany izy. Misaotra an'Andriamanitra dia misaotra anao koa Rino a. Raha tsy teo ianao dia efa maty aho tahak'izay. Ah, tsy misy tokony hisaorana ahy ny amin'izany e. Tsy maintsy nataoko taminao ireny ka. Ah, ary andao hoe jerena amin'izay ilay zavatra boribory nodidinan'ireo bibilava maro be ireo. Andao tokoa hoe. Isika mantsy ity toa lasa tonga aty alavitra aty noho ny fanenjehan'ireo biby ireo ko. Andao ary e. Oay, efa mbola io ilay izy ry Liana. Oay. Aleo hoe hanatonana akaikikaiky kokoa. Ry Lino a! Fa to... Andao isika hiala tato ka! Toerana hafa ity toerana ity. Tena karandohan'olona le nihodidinan'le bibilava teo. Tsy haiko intsony e! Fa ahoana koa ny ary izany? Inona re no mety ho anton'izany e? Sa ve fasana ity lava-bato misy antsika ity ry Liana a? Dia tsy haiko intsony e! Ny mahamaika izao a, dia ny hiala haingana dia haingana ato ary tsy misy hatak'andro fa izao dia izao e! Andao ry Nô a! Andao! Andao fa mitady fahafatesana aho! Ka loza ange e! Andao e! Jereo fa toa nisy nanampina avy any ivelany ny vavan'ity zohy. Eny tokoa! Dia inona no atao ry Nô a? Marina raha tsy ato izany ny fasantsika? Ohatray! Fa inona koa izany rivotra be mifofofofo izany e? Ry Nô a, te, te, tena tsy afaka mihetsika intsony anie aho e. Ka na izaho koa ny aza anie. Andray, ary inona io zavatra maintimainty manaloka aorianantsika io? Ry Nô a, matahotra aho, tsy te hijery aho. Vonjeo aho ry Nô a. Loza, Le, le karandohan'olona tatsy ity ry Liana io naniry taolana vetivety io. Andray marina, mahatsiravina mijery ny nify miranindraniny, ny maso amin'izany loaka be. Andray. Inona koa izany fofona tsy zakan'ny orona izany? Tena mila tsy ho avy miaina mihitsy aho. Ary ataony Rino, an'izany to. Vonjeo aho, vonjeo aho fa lasana e. Avelao aho e. Rino a, vonjeo aho e. Lasa ny hafa tazony. Rino a! Ohatra marina. Tena taritarihany nanaraka azy marina ny Liana. Tsy hitako izay hamonjena azy. Ah, efa afa-mihetsika kosa izany tenako izany ka. Aa, aleo aloha hitady izay fomba hivoahana ato dia avy eo aho mamonjy an'i Liana. Aiza re? Ee, ity lala tsara mianatsimo ity no arahako. Aa, aleo rangaha asiako hazakazaka mihitsy e. Ka maty aho lohako, maty aho. Tena mandeha be ny rà. Nisy vato be nitatao kay teo alohako teo fa tsy tsy tazako. Marary marary ny lohako e. Sady reraka be aho zany. Sady fa fanina fa fa fa. Hatreto aloha tsy mbola misy mahafantatra mihitsy ireto mpikaramanady ireto fa tsy namany aho. Misy mahatsara azy ihany aloha nanaovako an'ity satroka mainty be ity e. Raha ny resak'ireto miaramila akaikiko ireto izao dia eo amin'ny dimy kilometatra eo ny sisa dia ho tonga amin'ilay lava-bato izay. Na manontany aza ry zareo tsy mamaly mihitsy aho fa lohako fotsiny ny ahatoko. Mba sahasaha koa ndry ity ry Avicenne a! Esy! Ary mba nanahoana re izay neny e? Angamba ho fatin'ny tebiteby momba any izy izay. Malahelo azy aho izany. Nefa ataoko ahoana moa? Tsy maintsy nandray an'izao fanapahan-kevitra izao aho raha tsy te ho faty. Neny a, aza malahelo fa tsy maintsy mbola mifankahita isika e. Andriamanitra ô, ampio Neny mba ho tony saina. Tonio koa ny fony mba tsy hitebiteby loatra. Fantatrao tsara mantsy ny tsy fahasalamany. Oay! Tena mijerijery be ny fihetsiko iretsy miaramila sasany iretsy. Ah, aleo fa fanaingana ny ramaso dia dia mody manao endrika vinipinitra. Zay. Tsy maintsy ampiasaina ny hevitra rehetra mba tsy hitsikilovandreo ahy. Ho vaky betroka eo mantsy ny tetika raha fantany eo. Ary tsy hamenatra an'ireo mihitsy ny hamiravira ahy sy hitetika amin'ny sabatra raha fantany fa tsy namany aho. Amin'izay koa mbola vehivavy. Hmm, tena aleo mitandrina ihany ka. Ohatray. Misy resaka tian'ilay vehivavy atao indray angamba fa mijanona daholo ireto. Asa indray izay ho teniny eo. Aleo rangahy hanantona akaikikaiky eny aho fa ohatran'ny lavitra loatra ity ah. Aiza e. Ary tena tsy ataon'ny efitrano ilay kala mpamadika iny ary fa nankaiza e? Aleo indray hoe ho jereko atsy amin'itsy efitra iray itsy e. Oay, tss, toa mihidy be ity varavarana ity fa inona ara no antony e? Hay retsy kosa angamba ny lakile an'ity ka. Hay nihantona teo fa tsy hitako kosa ko. Draso aloha. Dray. Fa toa tsy misy mahavoa reto izy e. Aleo indray aloha rangaha averina tsirairay sao kosa dia izaho no maimaika loatra teo an. Aso aloha andramana. Hum, tsy misy mahavoa azy reto e. Izao no midika fa misy zavatra hafahafa ao. Tena tsy mazava ity. Dia inona aloha no ataoko e? Ho mpitsohana ve? Sao dia tsy mety izany. Andraso, andraso fa hitako ny hevitra. Asiako fakan-tsary miafina ato. Izay mihitsy rangaha, caméra miafina. Etsy no ataoko dia hitako eo izay miafina rehetra ato amin'ity efitrano iray ity. Izay mihitsy rangaha no atao dia zo mbola tsy ao zo iny a. Eh, eh, tena zao ry zalahy no manaporofo fa accidenté teto i inspecteur Rino sy Liane. Io potika tsy misy raisina io ny fiara nitondra an-dry zareo. Fa ny baraingo mbola mipetraka hatreto dia ny hoe nankaiza ny fatin'izy ireo? Sa hoe lanin'ny bibidia? Ary raha hoe velona indray dia lasa aiza ary e? Nefa, hum, nefa ohatran'ny mahakely fanantenana ahy ihany ny mbola hoe hahaveloman'izy mianadahy ka. Raha izao hantsana nianjeran'ny fiara izao mantsy, hum, inona fa potipotika tsy misy azo raisina ny nofon'izy ireo. Jereo ny fiara vy be io aza izao no mahazo azy ko mainka fa hoe izany nofon'olombelona izany. Raha tsy hoe nga tafavoaka ny fiara zareo, zay sisa no mety hoe ho vintana havelomany. Jereo, tony zao ny potiky ny telephone an-dry zareo ko. Ary inona brigadier io fotsifotsy tsindrin'ny vy io? Hein, eto aty hoe? Humm, tena le sarintany meko an-dry zareo ty rovidrovitra ity. Aa. Tena maty Reno sy Liana fa tsy isalasalako intsony e! Dia ahoana anefa ny fomba hampandrenesana ny fianakaviana? Hum! Raharaha ity marina a! Ny hivatambatana be sarotra, ny hampiandry azy ireo indray tsy maintsy ho fantany ny zava-niseho. Sady ny maha olana azy dia tsy mba misy taolan-kalevina akory ko! Io koa izao no mbola mahalasa ny saiko dia hoe tsisy trace mihitsy ve na dia kely aza eto amin'ny manodidina eto mba hamantarana ny momba an-dry zareo e? Hum. Mahagaga sady hafahafa ihany izao trangan-javatra izao ka. Ahoana? Miantso ahy angaha ianao brigadier? Raha raha aiza izany e, aiza? Ee. Tena misy raha efa maina reto. Hum. Mazava izao fa naratra mafy izy mianadahy e. Ary iny fa mitsofoka any anaty ala iny ange le raha e. Ah, tsy maintsy arahantsika iny brigadier zao dia zao a. Ah, miomàna nareo amin'ny sabatra sy ny sisa a. Betsaka bibidia mantsy aty anaty ala aty. Vonona? Lasa ary tsika e, zao dia zao. Ah, fa aiza izany toerana misy ahy izany? Eh, marary be koa nge ny lohako e. Ah, fa maninona ary aho? Ah, aleo aloha hipetraka kely ka. Haka saina mihitsy. Eh, zay. Tena mangovitra be aho zany. Tena mangatsiaka be sady petsapetsa be misy rano ity toerana misy ahy ity. Fa maninona eto ary aho e? Andraso e. Ah, zay. Zay fa miverina ato an-dohako daholo ny zava-niseho. Liane, nanahoana izy izay? Nanjary tadidiko koa ny antony nandehananay taty. Kaomisera Goina. Ee, mety mitady anay sy Liane izy amin'izao fotoana izao. Loza anefa fa ny sarintany ity tsy misy. Ny fitaovam-pifandraisana ihany koa potika niaraka tamin'ny fiara. Tanam-polo sisa izany ko. Afa-tsy ity sabatra ity sisa. Ary Liane, Liane maty sa velona? Nentin'ilay taolana nitsangana iny izy. Ah, tsy maintsy manavotra azy aho, ary haingana dia haingana. Andraso aloha. Angoniko avokoa ny heriko rehetra ato anatiko ato. Androvitako ity akanjoko ity hamezako an'ity lohako ity mba tsy handeha rà be loatra. Zay. Marary izy izany. Ah, miafy lesy fa lehilahy ry Rino a. Zay. Ao tsara angamba izay ka. Ary aiza ilay sabatra teo? Ty eto. Lasa lesy izao a. Ndry, fa maninona ary mirehitra ity bouton menamena ny appareil ity? Hum, misy zavatra hafahafa ny dikany. Aleo mihitsy hidinako any ambany any fa tsy mahazava izao ka. Aiza moa ny commande-n'ity varavarana makany ity? Aleo aloha jereko atsy an'efitra atsy. Aiza ary no nasiako azy iny? Sao mba tao anaty vata mainty ato kosa ary. Ary aleo amin'izay aloha jereko ilay caméra miafina napetrako hijereko izay ataon'i ramatoa Raquel ao ka. Tazo aloha. Izay. Ary sady mangingina tsara mihitsy ato izany an. Aleo aloha vohaina moramora ity varavarana ity. Zay! Oay! Ireo fa mbola eo ka, ireo fa mbola eo. Oay! Ohatran'ny nahare feom-baravarana nivoha teo an. Aiza aloha ilay basy teo? Hum, hum, ity. Ary aleo jaikojaikoko moramora avy ato aoriana. Io tokoa fa mivoha ny varavarana mankany amin'ny efitry ny fahafatesana. Fa iza ary no ao? Ary andraso indray hoe inona koa ary ity soratra amin'ny varavarana ity e? Andraso aloha rangaha tonona akaiky a. Salle de la mort. Ndray, efitry ny fahafatesana hono. Ary andraso hoe ary mety be izy izany. Ary Inona izany fofona mivoaka avy ao izany? Hum, marina izany raha tsy fofom-paty. Ary naninona ary ity hevitra ity no tsy natoro ahy hatramin'izay e? Ha! Hum, tena miakatra any an'orona loatra izany fofona izany ka. Ary aleo aloha alaina ilay caméra dia amin'ny manaraka indray miverina ato ka. Moramora kely ny fihetsika raha Flavius fa basy tsy mitsitsy ze azony ity manandrify anao ty a! Fa, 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 to, to, to i Raquel? Ie, voalazanao i Raquel tokoa ty. Ary ambony ny tanana fa za tsy misangisangy a! Oay, tena tsy misangy marina izy izany. Aleo aloha mody manaiky fa tery aho. Fa tsy misy manaiky ho tifirina fotsiny izany aloha eto a! Tsy maintsy atao izay hevitra anilihana an'ity. Ary inona izato tokony kononina Andriamatoa? Manaova anie fihetsika hafahafa eo fa dia apoakako handrotindrotika anao ny balan'ity basy ity e! Aiza re izany raha Flavius be hafetsena ô! Ampiaro amin'izay ny talentanao e! Hay ianao ity malemy ihany amin'ny fotoana ohatr'izao! Ho hitantsika eo izay ho tafavoaka velona eto e, ho hitantsika eo. Haingana ianao, valio ny fanontaniako e. Ie, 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 eny tompoko, eny tompoko. Inona hoa no saika nataonao tato? Haingana valio ahy e. Sa avy hatrany dia alefako ao amin'io efitrano misy soratra mivandravandra io ny tianao? An? Tsy misangy aminao anie izaho ry Flavius e! Ka, ka tsy, ka tsy, ka tsy nisy saika ataoko izany anie tao e, tsy nisy e! Aza mandainga a! Tsy misy ivarotanao saka be loha eto. Sady hafa koa Raquel taloha azonao nampitahorina. Mazava aminao izany? Zao a, efa eto am-pelatanako avokoa ny fahefana rehetra. Ary aleo amin'izao variana mihomehimehy izao no manana raha ataoko hanaovana azy. Tonga dia sita indray mandeha dia miondrika aho. Daka midina avy hatrany ny setriny mitefoka ery amin'ny lamakom-bavany ery. Tsy maintsy hitifitra io fa iondrehako mora foana. Lasa amin'izay izy Flavius a, lasa ialahy. E e e e e, fa mitady anao inona? Rehefa mafy loha dia iny ary tatazo. Tsy mahavoara izay iny e. Izany daka be izany kosa aloha no hamaky ny vavany tony e, iny. Kay! Maty ny vavako. Hay hay hay. Kay! Hay ve ka mba voa ohatran'izany ihany tony commando vavy tony e. Ary ario any tony basy tony fa tsy ario any, any. Za tsy mila an'ireny fa ny ahy zao mbola tsy nampiasaina ny sasany ko. Zao fotsiny no ataovy eo an-dohanao a. Tsy mbola misy lehilahy nikohaka teo anatrehan'ny vehivavy zany, azonao zany? Azonao ve? Zany vehivavy zany anie poulet e, poulet! Sa ianao tsy mahatsapa an'izany e, ha? Naharary aloha ilay vavako teo a. Hum, aleoko mba hamaly bontana ka. Ka zany ary tatazo ho fampanginana rareo e. Ay, ary toa mamely tampoka. Mandrivorivo fa tsy mahasehaka ny aty koa zany e. Nefa mafy ihany izy teo a. Kay. Tena tsy voa izy marina, tena mahay mialy ity. Iny indray ary ny fanampiny e. Kay, kay, kay. Shh. Ohatran'ny tena narary kosa iny a. Fa ny valiny tsy zakanao. Zany ny savaty moderina indrindra e! Iny! Hay, marary be ny takibako. Tena ohatran'ny fanina zany. Ary toa mivembena ry tony e! Nahery loatra angaha le fiantefany teny aminao teo? Ary eo ianao fa toa mandany fotoana fotsiny a! Ary inona ary iny zavatra nafenina iny? Hum, mbola ho azoko ianao ry Flavius a! Valy fingika fingaka. Izay iray isika tafavoaka amin'ity tantara ity e. Aleo aloha hidina any ambany hijery izay zava-miseho any fa ohatran'ny misy zavatra hafahafa koa any. Kay, fa tena narary kosa aloha ny dakany teo iny a. Shh, mitsangana kendry ry Rachel fa mbola be ny atao a. Kay. Andriamanitro, ampio aho ho afaka eo ato anatrehan'ity devoly ity. Sady marary koa izany tenako iray manontolo. Mahatsiravina koa na ny mahita an'ireto menarana maro be misanasana vava manodidina ahy ireto. Asa tokoa se raha mba nanao ahoana ry Rino? Efa maty sa velona? Ho tafavoaka mpandresy sa hilavo lefona eo anatrehan'ireto zavatra hafahafa ireto? Hay, mbola any ihany ve ianao e, Rino a? Tahaka izay aho nandà tsy nandeha taty ka. Izao aho ty nahita loza. Ary inona izany rivotra mifofofofo izany? Dia, dia, dia inona koa izany feom-biby mampatahotra izany? Andriamanitro, vonjeo aho. Oay, iny fa nitsangana ilay devoly misy tandroka namoha an'ilay varavarana miloko mainty be. Fa, Fa, fa iza koa io voainy io? Toa, toa olona, tena olona io. Vehivavy izy izany. Hein, somary nihirana kely ilay devoly dia tazako ny endriny. Hay, dia efa nivoaka ilay devoly fa izy no niditra. Matahotra aho izany. Venitra be mihitsy ange ny fahitako ny endriny e. Mirebareba mainty be ny akanjony. Hum. Iza hono izato vehivavy miseho azy ho mazana izato? Manahoana ianao tompoko? Hay, tena mampatahotra ity vehivavy ity. Mangovitra aho izany. Inona re nataoko e? Jereo ity masony sady mivoara mena be. Tsy misy tokony hamaliako ny arahabanao akory e. Ny mahita an'itony ary mahatsiravina ahy. Ah, nefa arahabaina ihany aloha tonga aty amin'ny efitry ny fahafatesana e. Atra, efitry ny fahafatesana hono. Efitry ny fahafatesana izany ity misy ahy ity e. Dia tonga hamono ahy izany ity vehivavy ity e. Ah, eto aho izany vao ho faty tanteraka ko. Mhm, nefa aleo aloha tsy lavo lefona avy hatrany e. Raha ity vehivavy ity aloha no jerena dia tsy ampy ho adversaire-ko e. Izao no izy ramatoa kely a. Mialohan'ny hamaranana ny tantaranao aloha dia mila valim-panontaniana avy aminao aho. Ka izao a, aleo aloha esoriko ireto menarano ireto sao dia manelingelina anao dia ny mialoha ny fotoana. Oay, inona iny zavatra avoakany avy ao anaty akanjony iny? Dry, toa tehina miloko mainty. Oay, dia tondroiny amin'ilay izy ilay bibilava manodidina ahy. Dia, tena lasa nirefatra daholo ireo bibilava. Ah, manana herin'ny maizina izany ity vehivavy ity a. Shh, tsy misy tokony atahorako azy rangaha. Izy metehitra amin'ny herin'ny maizina fa za kosa metehitra amin'Andriamanitra. Hum, aleo aloha mody arahana ambokona fotsiny izay ataony e. Ie, lasa izy izay ka valio amin'izay ny fanontaniako. Tsy misy lainga a! Mazava sa tsy mazava e? Aleo aloha mody mangorera be. Eny tompo, mazava. Ary haingankaingana mamaly ny fanontaniako fa tsy midonendrinendrina ohatran'izany e! Izao no ataovy ao an-tsaina a! Tsy mitsitsy izao vehivavy izao ary tsy matahotra n'iza n'iza. Azo? Aiza no ahafantarako raha tsindroaloka daholo izany mba handemena ahy tsy hihetsika? Hush, tsy misy io! Ny hevitra tsy maintsy ampiasaina foana. Sady ireo menarana efa tsy eto intsony hanakatsakana ahy. Hum, aleo fa mifampitady kely isika roa vavy. Ary ity izany anie lasalasa saina e! Sady mitady izay fomba handosirana eto. Aza manantena nifin'akoho tsy haniry. Tsy, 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 tsy mieritreritra an'izany aho tompoko, fa raha mba azonao atao re tompoko mba omeo rano aho fa sady noana no mangetaheta e. Noana sady mangetaheta hono. Mirediredy. Hamono an'ity aza ataoko. Aza manao izany re tompoko. Mba etrao re e. Efa roa andro mantsy izao no tsy nisakafo aho. Fa ty ve tsy mahalala teny gasy e? Sa zany no tadiaviny ty? Kay, kay, maty aho. Sao mba tsy rariny re tompoko. Rariny sy tsy rariny? Inona dikan'izany e? Tsy miasa aty amin'ny taninay izany. Ary raha tsy fantatrao an, dia jiovavy mpampihorohoro karohina fatratra izao manoloana anao izao. Tsy miantra olona aho a. Tiako ny mamono noho ny mamelona. Ary raha izay olona efa novonoiko izay no isaina efa tsy haiko intsony ka. Izany no tsy rarahiko izay rariny sy tsy rariny. Mazava? Ary iny indray aloha tatazo fa ohatran'ny mahafinaritra izany mandaka anareo izany a. Mifona re tompoko. Tsy nanao ratsy anao ny ahy e. Miseho an'ity masany ity fa andraso kely. Sady amin'izay milaza ny tsy anontaniana. Mazava izao fa iray tarika amin'ireo mpampihorohoro karohana sy Rino ity vehivavy ity. Mahafaly ahy mijery ny fahorian'ny hafa. Henon'ity tsara izany e. Ary ela izany fa iza ny anaran'ity aloha e? Dia ahoana ny fomba nahatafidiran'ity tato? Aza mandainga fa tsy hamela an'ity hanao an'izany aho a! Ko ratsy vendrana ohatranao ako. Tsy misy milaza ny marina izany eto. Aleo aloha mody valiana ny fanontaniana. Be, Betty tompoko no anarako. Mipetraka any New York aho ary nandeha nanaraka ny patron-ko nankany Turquie. Niova patron nefa aho nony tonga tany. Tamin'ny voalohany aloha mody tsara fitondra tamiko io patron-ko io, saingy taty aoriana dia nikaotikaoty ahy foana ilay rangahy nefa tsy nanaiky aho. Notambazany vola be aho raha manaiky hiaraka aminy. Tsy mbola nekeko anefa izany. Indray andro aho, raha tsy tao an-trano ny vadiny dia saika nanararaotra nanapatra ny filàn-dratsiny tamiko izy. Soa anefa fa nisy olona tonga tampoka tamin'izay ka tsy tanteraka ny filàn-dratsiny. Nofitany anefa aho tamin'ity indray mitoraka ity e. Lazainy hoe hoe ho aty amin'ny rahalahiny hono kanjo izao feno mangana sy fery izao ny tenako. Naolany ahy. Ary rehefa vita izay nilainy tamiko dia nateriny tamin'ny fiara taty anaty ala be taty aho. Teo dia olona roa lahy izay no niantra ahy ka namonjy ahy. Nony avy eo nefa tsy hitako intsony izay nalehan'izy ireo. Na, na tsy haiko na niafina ahy mihitsy aza ry zareo e. Tsy hitako intsony izay naleha fa niriorio tena aho kanjo nony ela nahita lava-bato iray ary nitsofoka tao dia dia izao eto am-pelatananao izao. Ka tonga soa aty aminay ary e. Fa mahafinaritra aloha ny tantaranao e. Maromaroa ny tahaka izany ifaliana. Fa ny tena mahafaly ahy izao dia. Ianao mihitsy no nanolo-tena tonga aty hatao sakafo sy hanaovana sorona ko. Andry mifona re Ny nofonao ah atao sakafo. Ny rànao hosotroin'ny liona sy ireo dragona. Mifona re tompoko. Tsy mila misahirana intsony izay mitady aza. Misaotra akia. Mifona re. Fa mialohan'ny hanatanterahana anao amin'izany rehetra izany aloha dia atavezina kely aloha ianao fa ohatran'ny mahia loatra a. Ary andeha za tsy tsy aloako etsy fa mbola hitsena an-dry zalahy. Mifona re tompoko, mifona re, avelao ahy re andeha e. Fa adala angaha ny fiheveran'ity ahy? Andray. Aza tana-tsaky ity izao ka tsy avelako intsony. Ary midira atsy amin'itsy varavarana itsy. Haingana e! Ao aloha ity mandra-pahatonga ny fotoana. Ary aleo hidiana mafy tsara avy aty ivelany ity. Zay. Tongava haingana ny andro malaza e! Tena kotsa daholo izany fitafiako izany. Tena mangatsiaka be mihitsy aho izany marina. Raha azoko natao ny tsy nisafidy an'izao lalana izao dia nohalaviriko impito mandifotr'olona tsy hahita ahy. Saingy izao angamba ny lalana mety ahitana ny zanako. Avicenne. Fa naninona loatra ianao anaka no tsy tonga tamin'ny fotoana fahatongavanao ah? Tebiteby ny reninao. Sady reraka koa ny noana. Marary koa satria efa ela ireo fanafody no lany. Aza hitako anefa efa maty ny zanako. Hotohizako ny diako na dia efa tsy misy hery hanaovako izany intsony aza ato anatiko. Aleoko maty mahita ny zanako e. Ary n'aiza n'aiza mety hahitako azy dia hombako satria mamiko izy. Fara fanantenako koa. Rehefa tsy eo intsony ve ny fanantenana, inona no mbola antony hampisy ny faniriana? Aleo miara-maty izy roa ka tsy hisy intsony koa ny hetaheta ampy hahavelona azy. Reraka, marary koa, vizana, mangatsiaka. Inona no ataoko? Mifaningotra ny tongotro. Dia tena mihodina amiko ny tany aman-danitra. Avicenne, vanona. Efa elaela ihany izay nodinkodinina tato amin'ity lava-bato ity izay an! Fa tsy mbola hitako ihany izay endrik'ilay vehivavy lehibe an'ireto mercenaires ireto. Feo hatrany no reko. Hatreto aloha dia tsy azoko mihitsy izay tena konokononin'ireto olona ireto e. Raha jerena amin'izao fotsiny aho dia hita fa tena mikononkonona zava-dratsy. Dia ahoana izany? Hiaraka amin-dry zareo hanatanteraka an'izany ve aho? Tsia, tsy ho vitako izany. Efa nampianarin'i Neny anao mitsara aho. Tsy ho vitan'izany koa fa tsy mbola maty tao an-tsaiko ireo anatranatra sy torolalana nomen'i Mompera Pez. Tsy nandalo fotsiny ireny fotoana ireny fa fanoitry ny hoaviko ireny. Dia ny hoaviko mety hinoako ve fa hamiratra? Tsy haiko fa apetraka eo am-pelatanan'ilay retsy toy izany. Fa fa rivotra inona kosa ny mifofofo izany? Amin'izay miaraka amin'ny feo mitrirotrirona be mampatahotra. Andriamanitra ô, ampio ahy. Oay, io fa misokatra ilay rindrim-bato be makadiry. Dia, dia, dia hisy, te, tena devoly hita vatana ity. Oay, aiza moa ny sapilehako teo? Esoriko ity dia ataoko an-tanana. Soa fa tsy niala tety amiko izy ity. Tsy hatahotra rangahy. Tokony ho mpandresy aza manoloana ny herin'ny maizina satria efa omen'i Jesoa Kristy ihany fahefana hanitsaka menarana sy maingoka. Tohero koa izy ny devoly fahavalonareo dia handositra anareo izy. Tsy hatahotra fa avelao hitranga. Tsy hatahotra aho. Oay, iny fa misy vehivavy manao akanjo mirebareba mainty be avy ao aorian'ilay devoly. Ary inona ity ataony? Ah, ary avy hatrany dia mihoakohaka daholo ireo miaramila rehetra. Dia ahoana? Sy lalany ihany lalany fa aleo ary angaha hijoro eto ampovoany eto aho. Hum. Ary inona moa no tadiavinao io, an? Tady loza? Ny miaramila rehetra miankohoka eo anoloako avokoa. Ianao no miseho iza? Manontany anao ange aho e. Aleo mody tsy miteny aloha sao dia ho fantany eo hoe vehivavy fa tsy lehilahy. Jereko fotsiny aloha izay ataony. Fa inona moa ny fiheveranao ahy e? An? Tsy fantatrao angaha za? Manam-pahefana amin'izay rehetra tiako hanaparana an'izany aho. Azonao izany? Ary le rangahy ity miseho mafy loha sy miavonavona a! Andraso. Hum. Andraso aloha fa hirehitra aminao ny hatezerako a! Miaramila! Tsangana daholo! Miarahaba anareo aho tonga ka izao no izy, hiaro ahy amin'ny fahavaloko ny antsoiko anareo toy izao. Tsy fantatra mantsy izay teti-dratsy kononkononiny any ka tsara ny miaro tena dia ny meloa fotoana. Ao tsara ny consigne a! Zay zany fa za aloha zao no teneniko a, manao présentation tsika dia miroso tsirairay eto anoloako avy nareo dia miteny ny anarana sy ny firenena misy azy avy. Ary aza mitabataba aloha ny sasany fa tsy henoko izy e. Tena loza ity marina a. Tsy maintsy ho fantatra eto amin'izay ndry ry Avicenne. Dia ahoana ny fomba ilana eto haingana? Ary izao misy varavarana saingy saingy efa misy mpiambina. Nefa raha amin'izao misavorovoro izao ireto miaramila ireto an, tsy ho tratra mihitsy aho. Eh! Anao anie izao e! Andriamanitra! Inona ary no mahavariana anao io? Ampio, ampio aho. Manatona ianao eto anoloako eto e! Haingana! Fa miaramila ary ve tony sa sarom-bavy e? Iza ny anaranao sa mbola miseho mafy loha koa? Ssss, izay ataonao fa za tsy hiteny e! Fa iza mihitsy ary ity lehilahy miseho azy ho dadany manoloana ahy ity e? An? Menarana! Kakero io lehilahy io! Andriamanitro, matoky anao aho. N'inon'inona ho avy eo tsy hatahotra aho. Vonon-kandresy aho satria efa eo anilako Jesoa namako. Aoka ho tazanintsika tsara ny fitsetsefan'ny menarana ny rany. Aleo hanantona io menarana io fa avy hatrany dia hitsakitsako tsy hananako antra. Eny fa na ngeza salan'inona aza. Iny tokoa fa manantona. Resiko ianao ry menarana a! Ho potipotika ary tsy haharesy ahy akory ianao. Fa, fa atao potipotika ilay menarana nitsakitsahany. Fa iza ary io lehilahy io e? Mahafantatra ny anaran'io ve nareo e? Andraso e! Hmm. Io tokoa ary ohatran'ny hafahafa io rangahy io a! Ireto mercenaires-ko ireto a, lava be daholo fa izy irery no nifohifohy finentanentana. Nefa ny isan'ny miaramila nanaovako contrôle nefa ao tsara. 93. Fa iza ary io lehilahy io? Misaotra anao aho Tompo ô. Matoky aho fa eo anilako hatrany ianao hiambina ahy. Ry Varatra, areto amin'ny fahatezerako io lehilahy io. Ry Tompoko ô, efa resinao ny fahafatesana koa aza avela handresy ahy io fahavaloko. Tena ilay miaramilako indray marina no latsaka ilay varotra. Inona no ataoko? Dia ity lehilahy ity ve no handresy ahy? Tsia, tsy ekeko izany. Ary aleo amin'izao misahotaka izao no hanararaotako handosirana. Hey! Hey! Ry miaramila! Lasa aiza le lehilahy teo? Haingana nareo, enjeho faingana iny! Iry efa ho tafavoaka ny varavaran-dry e, haingana! Fa nankaiza koa ary ny mpiambina teo e? Enjeho mafy fa tsy ho azonareo anie iny e! Oay, reny fa manenjika ahy ireo miaramila. Raha zenareo aloha tsy ataoko mahazo ahy e! Ty misy tohatra miakatra. Aleo hanaraka an'iny haingana. Dia mankaiza indray rehefa tonga eto nefa? Ah, itsy misy lalantsara. Mbola manenjika ihany izany miaramila izany. Izaho nefa izaho nefa reraka. Ireto kiraro be ireto koa no tena manavesatra ako. Te, tena efa akaiky ry zareo. Etsy etsy misy varavarana. Ary mihidy izy izany. Tsy maintsy dakana izany tiako. Nefa aleo aloha tsikilovana kely eto ambadik'ity pilier ity hoe firy ny isan'ny miaramila manenjika aho. Tena telolahy ireto, sady efa akaiky kely. Tena tsy afa-miala intsony aho fa tsy maintsy miady. Ary aleo aloha efenako ato haingana. Aleo angamba tsy hampiasa basy aho fa ity sabatra ity miaraka amin'ny totohondry sy daka. Toa tsy nisy nihetsika. Ah, ary fetsy ry zalahy izany an! Aleo rangahy samy hifampiandry eto fotsiny aloha. Oay, iny fa misy vava-basy mipoitra tsy moramora ity akaikiko ity. Tiako avy hatrany ity dia iny tatazo! Tray, tena tapaka ny lohany. Mahatsirafina ireto rano miparitaka ireto. Oay, saika voany aho raha tsy miondrika haingana. Ary mahay mitoraka antsy gaigilahy koa izany ireto a. Sss, hiodinako kely dia ato ambadika ato aloha. Misy aloka koa io tazako avy aorianako io. Aleo fa ny ano ataoko tonga aloha. Hitodika tampoka aho dia avy hatrany dia levenako amin'ity sabatra ity. Tiany an'ity tatazo! Zay. Vita ny aminy. Ray sisa. Aiza ny nefenana iny? Tsy fidiny ihany mandatsaka aina toy izao saingy tsy maintsy miaro tena. Izy ireo koa mantsy tsy hitsitsy ahy mihitsy. Kay! Kay! Inona izany mitsatoka amin'ny sandriko izany? Oay! Tena tsipìka. Hay! Tena marary izy izany an! Kay! Efa misy mahita eto fa aleo indray aloha mivadika ato. Kay! Marary izy izany ka. Solo fa tsy lasa lalina loatra e. Ah, ohatry ny nahatazana olona nivadika atsy aho teo ah. Io tokoa ary. Ary mitady hitifitra ahy izany fa ny ahy hatrany no ataoko tonga aloha. Izany ary dia mandria am-piadanana e. Zay. Vita. Dia ahoana indray ny tohiny? Ary aleo aloha haka takotakona dia hanala an'ity tsipìka amin'ny tanako ity. Ô ry zalahy, aleo indray aloha tsika mijanona eto fa toa ohatran'ny mandehandeha fotsiny ange e. Samia aloha maka saina fa ho sarotra ny fandidiana a. Dia izao e, ary eo aloha nareo vetivety fa somary akasaina kely aho aloha dia izany hoe na izany aza aza mandrimandry be na mila mailomailo ihany koa e. Izay. Hum. Ela ny naha kaomisera fa ty no tena hozatrako. Dia ho lasa aiza re ry Nosy Liane e? Efa ho kilometatra maro izay no vitanay nikarohana azy mianadahy fa hum. Tsy hita intsony koa izay niafaran'ilay rà latsaka teny amin'ny tany sy ny bozaka. Ary ny masoko ve aloha no reraky ny lazon'ady sa... Aa, mahita tsara ka. Marina io raha tsy tena trano. Brigadier! Azafady ange mba eto kely aty ilay maso lavitra iny e. Ah, misaotra. Ah. ah, eto izy hita tsara ka. Tena trano tokoa ilay izy. Trano bongo. Zao brigadier a, lazao ireo namantsika fa hanainga zao dia zao tsika hamonjy an'io trano io. Zay e! Efa ho efitrano maromaro izay voadidiko izay fa mbola tsy hitako foana i Liana. Tsy nahita tamingan'olona koa na dia iray aza. Andraso e, ohatran'ny dray maheno fofona zany. Sa toa tsy fofona manitra aloha fa maimbo e. Dia aiza amin'ireto varavarana be dia be ireto re no misy an'izany? Andraso indray aloha e. Boa, dray. Ary tena avy ato mihitsy kay no iavian'ilay fofona maimbo be zany. Dray, mamofona izy zany. Aleo fa vahako tsikelikely ity sady misy zavatra mikorotanrotana ange ato zany e. Andriamanitro, fa inona daholo ireto? Toa taolam-paty be dia be. Ary misy olona anie ireo izany e. Dia inona ity lanjainy? Toa olona, ee, olona mihitsy. Ary efa maty izy izany e. Faty efa maina nefa mbola tsy miraraka ny nofony. Dia atao inona eo ary io e? Oadray marina. Dia nanome antsy be an'ilay anankiray. Dia rasarasainy amin'izay ilay faty. Andray. Mahatsiravina sady maharikoriko ity mijery azy. Sady mbola mamofona. Tena mahakofona sy miakatra n'orona izany fofona izany. Oay, loza marina fa mitodika aty ry zalahy. Tena taitra marina. Aiza no iafenako haingana? Tena tratra eto aho marina e. Soa fa mbola mamindra fo sy mitsimbina azy ho Andriamanitra izao. Fa raha tsy izany angamba efa naman'ny rangolahy ohatr'izay. Misaotra an'iny rangahy iny ihany koa aloha aho fa raha tsy izany mety tsy ahitan'ilay sombiny aiko aho. Avicenne. Lazain'ilay rangahy fa efa taona maro hono izy no niaina tamin'ity faritra ity. Fa faritra anisan'ny amaharan'ireo jiolahy sy mpampihorohoro ity toerana ity. Ary azo inoana hozy izy fa mety ho lasan'ireo jiolahy na mpampihorohoro ny zanako raha niankandrefana ny lalany. Izy nefa noko fa tsy nahatratra lamasinina tamin'iny fotoana iny. Dia ho sanatria tokoa ve ka izany ny niafaran'ny zanako? Tsia, tsy manaiky an'izany aho. Izao dia izao aho dia hanainga na dia mbola reraka aza. Ametrahako taratasy Monsieur Marc mba tsy hanahy be ny amiko, sady ho fisaorana azy tamin'ny namonjeny ahy. Izay mihitsy no ataoko. Sao mbola azoko antenaina ny hahavelomany mamin'ny aiko. Aiza moa ny penina teo? Tsy eto. Monsieur Marc. Soa aloha fa tsy nihidy ny iray tamin'ireto varavarana ireto fa raha tsy izany angambany noraisim-potsiny ohatran'ny ovy masaka teo ny niafarako. Fa na izany aza aloha efa elaela ihany izay nipetrahako tato izay fa tsy nahare feo mikorotandrotana e. Mety efa lasa tokoa ve ireo olona roalahy tao amin'ilay efitra tao e? Hum, fa miaritra ry zalahy miaritra an'ireny fofony ireny ka. Tena tsy zakako kosa aloha e. Fa zany aloha eo ihany fa mba nanahoana re izay Liane e? Marina tsy efa matin'iny devoly iny ve sa mbola miaina any anaty tebiteby toa ahy ihany? Ny faniriako aloha dia mbola hifanatri-tava aminy e. Sady tsy afeniko azy aloha fa babony avy hatrany aho vao nahita azy voalohany. Na dia teo aza Luciana tsy nahasolo azy velively mihitsy. Ah, fa ny sofiko ve no lalodalovana sa misy olona maromaro manantona ange aty izany e? Dia ahoana, inona no ataoko? Taiza ny olona izany ny hitanareo? Renareo nikohaka teto eto? Lasa haingana nareo savao daholo ny efitrano rehetrarehetra, malaky! Ny mitavozavoza fiasa amiko a, mendrika ho naman'ny taolam-paty. Ny roa eto a, ny roa etsy a, dia ny roa ambiny ery, haingana! Tena zay ialahy vao tapa-tenda ry Rino a! Zany vehivavy zany angamba ny lehibean'ireto mpanao ratsy ireto. Hum! Mba ho tiako hita vatana izao hahalalako azy. Oay! Tena mamoha varavarana maka aty ry zalahy zany. Ah, andeha hiditra amin'ireto armoire be ireto aho rangaha. Soa ihany aloha fa kelikely e. Eto izany toa ohatran'ny tsy dia be entana. Aleo hiditra haingana f'efa tafiditra ato ry zalahy zany. Ataovy hazalambo mihitsy fa miseho mahery noho izaho mantsy ilay ranamana iray iny. Fa raha azoko eo aloha, reto tanako ireto mihitsy no hanapitra ny ainy. Ah, fa inona koa izany tenenin'izany vehivavy eo izany e? Tena tsy misy azoko mihitsy. Ary efa eto akaiky ato ry zalahy. Dia mba ahoana moa raha vohainy tampoka ity? Raha sanatria misy aloha izany dia mba mahafaty iray aho vao maty ka. Marina kosa raha hanaiky hipetra-potsiny eo izany. Jereo tsara any ambany sy any ambadiky ny armoire any e! Miseho azy ho fetsy mantsy ilay kary iny, ho aiza eo anefa e! Fa efa nahita ary ve izao vehivavy izao no milaza an'izany e? Mba mahagaga koa izany nefa na izany aza misy zavatra tsy mazava ihany eo ka. Ary inona izany mandady miakatra aty anaty patalohako izany? Fa inona ary izany? Marina raha tsy voalavo. Amin'ny fomba ahoana re no analako an'ity e? Loza marina, sady manjo miakatra ange izy izany e. Ah, aleo rangaha ho bedaiko tanana any fa ze alehany any alehany e. Ô ry zalahy, fa maninona mihetsiketsika io armoire io e? Mailo nareo, jereo haingana. Ty fa tratrako. Potseriko tsy hananako antra elah. Loza marina, ary toa misy mamoha izany armoire izany. Aleo fikiriko fara ze tratran'ny heriko ty. Maninona? Mafy be e? Misy voalavo? Hay, amin'iretsy sasany iretsy indray ary asesy e! Ary malakilaky hoa nareo rehefa miaraka amiko. Afaka indray ialahy tamin'iny ry Rino a. Tena efa saika tapitra ny aiko teo. Le voalavon-doza iny ihany izao no saika nahadiran'andro ahy teo. Fa na izany aza, Ramalina aza hono mifehy azo tokana fa aleo mailo ihany a. Inona indray ary izany mampihetsiketsika an'ity armoire ity izany? Ie, vohay kely aloha io varavarana io fa ohatran'ny misy zavatra tsy mazava ity a. Oay lety e. Tena le vehivavy izany tonga misafosafo ny armoire izany. Aza hitako ka. Avia ianareo aty e. Jerenareo, misy dia kiraro hafa tsy mitovy ny antsika ireny, ary eto amin'ity armoire ity ihany no faran'ilay izy a! Dikan'izay a, misy olona hafa ankoatra antsika izany tafiditra ato. Ka izao no izy, mangalà nareo baraminina dia vakio io armoire io. Za anie mba gaga hoe voalavo ve dia ampy hanozongozona armoire be io e! Na dia ataoko aza hoe voalavo telo kilao ny iray. Eto aho izany vao tapi-dalaka aleko. Nefa ve dia hiandry izay hataon-dry zareo eto fotsiny? Ah! Tsy manaiky an'izany kosa ny saiko e. Aleo ny ahy no ataoko tonga aloha. Ovaiko tamiko ity dia izay lalany any lalany e. Manisa telo lesy ry Rino dia lasa. Isa. Roa, telo, lasa lesy zao ah! Oay, loza! Iny lasa niporitsaka nivoaka iny le maty! Haingana nareo enjeho iny e! Oadray, ohatran'ny lozan'ireto mihanahana fotsiny eto indray ary e! Kitakitana hoa, aty ny lalany! Aiza, aiza amin'ireto lalan-tsara ireto re no alehako e? Aleo rangahy ty, ty no arahana. Ary fa vehivavy inona daholo ireto mifanena amiko ireto? Eh, fa, fa iza kay ny anaranao? Andray, toa tsy miteny fa mitsikitsiky fotsiny. Aiza aloha ry zalahy teo fa sao sanatria ka... Anga tsy naka aty. Aleo indray aloha anontaniana ity tovovavy iray ity. Azafady kely hoe ry tovovavy raha tsy mahadiso ny manontany, fa maninona ato kay nareo? Ndry, fa maninona raha ny tsy mamaly mihitsy izay anontaniako rehetra e? Sa sao dia ny teniko kosa ary no tsy hain-dry zareo e? Ohatray, vao nahare an'ilay feon-dakolosy teo ry zareo dia nirehitra tsy doly. Oay marina, misy miaramila tamy reto. Sabatra, aiza ny sabatra teo? Ty vao tena loza. Tena taraiky ary amin'ilay nafenako ary ilay izy. Te inona re no hevitra e? Ah, aleo hitsofohako any ity varavarana mitanilanila ity rangahy. Oh, Andriamanitro, fa inona daholo indray ireto e? Ah, manevokevoka be koa izany andro izany an. Andeha hanao piscine kely aho aloha ka. Tsy mahagaga aloha e, aty amin'ny tany mafana izao ko. Ary, ohatray, tsy ilay Rakelinandoza ve io mipetraka maka saina eo amin'ny terasy io e? Tena izy mihitsy io ka! Tss, mahatsiravina ahy na mijery azy ary. I Soria aloha mbola tsy namita ny anarany iny. Mba miseho azy ho tompon'ny hevitra nefa poakaty ihany. Andry, ary inona ary ity jerena e? Toa, eny e, taratasy iny. Fa taratasy momba ny inona anefa? Tss, za akory angaha mamaky loha amin'ny zavatra tsy misy dikany eto. Aleo aloha hidina e. Aleo izy hiketrika izay ketrehany any fa ny ahy kosa aloha ny stratégie efa moderina e! Mampime ahy izany fiainana izany hoa! Tena ilay Flavius ilay tazako nitsikilo ahy tery am-baravarankely tery teo. Sh, raha hitsikilo anefa dia haninona e? Ny mamono an'iny mivantana aloha tsy azo atao loatra fa manjary ahiahy ihany ny akama rehetra miaraka amin'i Deba raha izany no tanterahako. Aleo vitaina amin'ny hevi-petsy ihany izy. Izany koa no ilana an'i Coco e. Miasa tsy mijanona. Fa iny aloha eo ihany fa iza mihitsy koa ary ity lehilahy manadala ahy sy ny miaramilako ity e. Hatramin'izao dia tsy mbola hita mihitsy izay nefenany nefa ao ambany ao ihany. Dia ahoana koa ny momba ity vehivavy antsoina hoe Betty? Hum. Sao dia misy ifandraisana amin'io ihany ary ilay miaramila karohana iny. Raha izany kosa aloha dia ataoko malalo ny anarako tsara e. Dia ahoana tokoa moa izany raha polisy miafina alefa hisambotra anay ireny? Tsy izay vao loza? Nefa ange ho diso ny vinavinako e. Sady raha polisy koa ireto tsy maintsy maromaro izy fa tsy hoe iray na roa fotsiny. Oay! Tena lasa ary amin'ny piscine le Flavius izany fa aleo antsoina haingana ry zalahy sasany fa ho tratran'iny ao ambany ao ka zay vao loza manaraka indray. Kay, kay, kay. Tena marary ireto fatotra amin'ny tanako ireto izany a. Ah, ny amin'ny tongotra moa dia tsy lazaina intsony. Kay, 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 kay. Amin'ny fomba ahoana re no hamahako an'ireto e? Za ty voadidina mpiambina telolahy. Ary matory anefa ireto izany e. Aleo hoe hodinihana tsara. Hum, andrao mantsy mody matory fa tsy tena matory ka. Ah, misaotra anao Andriamanitra. Hum, dia ahoana ny hevitra? Hotapahako amin'iny ity kofehy mamaha amin'ny tanako ity? Ah, kakerina amin'ny nify ve? Ah, sady ela izany no sarotra ka. Sa aleo aho hikisakisaka moramora anaty ran'itsy varavarana itsy dia ho kikisako amin'io tolàna io ity kofehy ity. Ah, aleo fa izay mihitsy no ataoko sady hay vy koa kay tiako. Eish, moramora izany. Ary haingana ry ry Lianina fa ho taitra eo ihany ireo ka. Kay, kay, marary izy izany. Hein, mahereza akia ry Lianina fa kely sisa. Kay, kay, hay, izay kosa fa tapaka ka. Ary ny kofehy amin'ny tongotra indray ny manaraka. Ha hoe, mafy izy izany a. Oay! Io ary fa mikofokofoka ilay mpiambina anankiray. Maty aho. Hay, soa ihany fa tsy niarina fa nikofoka fotsiny. Hay, soa ihany koa fa kely sisa ity amin'ny tondro ity dia ho voavaha. Ma! Izay kosa ka. Afa-patorana aho. Fa ny fomba hivoahana ato indray izao no sarotra ko. Nefa alohan'izay ho tonga sy hitranga aloha dia aleo alaiko moramora ry basy eny an-tanany amin'ny tanan'ny mpiambina iray ery ka. Hum. Daso. Zay. Azoko soamatsara ka. Hum. Raha misy korontana tampoka dia efa manana fitaovam-piadiana aho. Andraso eo vaina ny varavarana. Tena mafy be ity varavarana ity a. Sady midy lakile. Ha? Eh, misaotra anao Andriamanitra. Fa hay hito ny lakile. Ha? Maromaro izy izany. Iza amin'ireto anefa e? Ha? Mety ity kosa angamba ny fanalahidy farany ka. Oay! Io, io tokoa fa voa. Lasa izao. Hum. Hidiko avy aty ivelany aloha e. Ao aloha nareo ry mpiambina dia mandria am-piadanana. Hay, dia ho aiza amin'izay aloha olon-dry izao ry Liliana? Iza amin'ireto varavarana be dia be ireto no hidirana? Hmm. Izay tokoa ary fa misy feo kiraro avy manatona aty izany. Za kosa aloha tsy hanaiky ho tratra fandroana eo izany e. Hisambotra aza no tokony ataoko manomboka izao ko. Aleo fa eto aho aloha no hijery sady mahatazana tsara izay mandalo eto ka. Oay, tena nanonofy ratsy aho kay. Ary amin'ny firy izao? Ah, amin'ny 11 sasany alina. Tahaka ny tsy hahita tory intsony aho izany ka. Ndry moa izany ry Avicenna dia mandry fehizay ireto ambony fandriana mihevitrevitra eto a. Ohatry ny hoe tompon-trano ery. Nefa hatramin'izao aloha tsy mbola nisy nanelingelina mihitsy aho e. Sady ny fahitako an'ity hevitra ity an, efa ela nidirana. Fandriana sy seza roa no ato dia latabatra iray ary armoire iray. Tsy izao tokoa ve no fotoana mety hikarohako ny zavatra miafina rehetra ato e? Zarako aza tsisy mpanelingelina. Ah, ny ato anatin'ity armoire ity aloha voalohany. Avy eo manaraka ny sisa rehetra. Ary aleo ampanatonina akaikikaiky ity labozia ity. Zay. Eto. Tena be vovoka be koa ato izany ka. Jereo koa ireto tranonkala. Fa taratasy re izao. Asisiko eto aloha. Ah? Ary inona izany mikasokasoka sy mikorotangrotana ato akaikiko ato izany e? Ah, aleo mihitsy aloha hiarina eto ka. Aiza moa ny briquet-ako teo? Ay, ity eto ka. Dia aiza indray ary ilay labozia? Ndry, nankaiza ary e? Nefa ohatran'ny teto mihitsy ange no nasiako azy e. Ah, aleo aloha ampiretina ity briquet ity. Kay latsaka tato ko. Ndry, toa nijanona ilay feo nikasokasoka. Fa ato ary ve izany sa aiza e? Eto anefa tsy misy zavatra mihetsika akory na dia iray aza. Njay indray fa manomboka. Aleo hoe hosokafako itsy armoire itsy. Oay, ary ohatry ny misy mandehandeha izany an. Mailo ndry ry Avicenna. Tsofiko aloha ity labozia ity dia avelao hiditra eo izay hiditra. Hifanjevo kely ato anatin'ny maizina ato izay. Andraso tsara eto fotsiny. Ah, tsy misy voalavo ato na sahala amin'izany ka. Eh, dia nijanona indray nge nefa ilay feo e. Sao mba misy mahatsikaritra ary ny fisiako ato amin'ity efitra ity. Dia ahoana e? Hiandry izay ho avy ve sa... Ss! Avelao rangahy ho avy izay ho avy a! Ny basy fotsiny no atao tsara. Eh, atao tsara fahany ity. Tsofiko any ity labozia ity dia aleo miverina matoritory etsy am-pandriana etsy fa tsy... Zay. Sady te hatory indray aho izany. Si, hay tsy nisy nininona akory fa za koa no saro-tahotra ko. Aleo arehatra indray rangahy ny labozia dia tohizina ny fizahana an'ireto taratasy ireto a. Zay. Ireto izao ilay taratasy efa voajeriko teo. Mhm. Aleo apetraka eo mihitsy izay voajerika. Fa ohatry ny karazana dossier fotsiny anie ireto e. Teto aho izao ny farany teo. Eh, Njay indray fa manomboka le mandehandeha sy feo mikasokasoka. Fa misy matotoa ve ato anatin'ity efitra ity e? Ah, aiza indray moa le briquet-ako teo? Arehitro indray aloha dia ho hita eo e. Nefa raha ny fahenoako an'izany feo izany anie tsy lavitra eto mihitsy e. Dia avy aiza ara no hiavian'izany? Tena mahakofona izany vovoka izany ka. Hmm. Tsy isalasalako intsony fa misy olona eto akaikikaiky eto ka. Hmm. Andraso hoe inona no atao ambadika ity rideau mainty be ity? Ah, io tokoa raha misy varavarana. Dia misy tara-pahazavana mivoaka. Misy olona ao izany. Aleo hoe arangarangiko eny amin'ny sisim-baravarana. Oay! Io tokoa raha ny an'i lahy ry Noa. Tena olona io miamboha io. Ary vehivavy ange izy izany e. Fa lava volo be. Dia ahoana? Avy hatrany ve dia hanaovako be miditra sa andrasana eto tsy hivoahany? Nefa sao dia... Oay! Iny fa nitodika nametraka an'ilay taratasy. Ah, tsara an'izay vehivavy izany e. Tena ny anjely no tsy hitako marina. Dia ahoana ity? Tapaka rangahy ny hevitro fa hidirako ao io a. Aiza moa ny basiko? Raha misy azo ampiasana amin'ny lahy ry basy dia ampiasain'ny lahy fa raha io anjely io kosa aloha, hmm, tsy avelako ho rotian'ny lahy mihitsy ka. Ampitahorina fotsiny io rangahy. Ary soa dia ilay vehivavy lehibe an'ireo miaramila tary nefa io. Raha izy tokoa anie izany io, mety miaramila maro be ao an'efitranony ao fa eh, misy mihitsy eo fa tsy hitako. Hmm, toa mitady loza ihany aho raha izany ko. Dia hotifiriko ve raha ilay vehivavy nanenjika tary? Arakaraky ny zava-miseho rangahy ny fanapahan-kevitra ho raisiko a. Idirako. Idirako ve ty? Manisa telo aho dia izay lalany ihany ny lalany rangahy. Isa, roa, telo. Aza misy mihetsika! Basy tsara fahany ity ahatanako ity ambony ny tanana. Oay! Tena tratra marina. Zay indry ry Avicenna vao ho faty tsy misy fanafana intsony. Tena ity vehivavy irery ity no ato fa tsy misy an'iza n'iza e. Fa izy kosa aloha tena tsara mihitsy e, milay mihitsy. Eh, Amerikanina angambany izy izany. Eh, fa iza moa ny anaranao io e? Ary maninona ato ianao? Tsy mila lainga a! Manafaingana ny andehananao any amin'ny mandrakizay izany. Dia ahoana? Hovaliako ve ny fanontaniany? Te hilaza ny marina koa ve aho? Raha ny fijeriko an'ity tovolahy ity aloha dia toa tsy miakanjo ohatran'ireo miaramila e. Toa akanjo rovidrovitra sy feno rà azy ireny akodin-dreniko. Sh, aleo rangahy lazaina marina fa sao dia... Fa inona ity mampihenahena anao eo e, ha? Sady moana amin'ny marenina? Ah, ah, Avicenna tompoko no anarako. Ary ny fomba nahatongavako tato indray dia lava be tokoa raha ho tantaraina aminao fa raha sitrakao angamba dia asa mety afaka mihaino ahy ve ianao tompoko? Andray. Toa ohatran'ny mampalahelo ahy indray ity izy. Raha izao fijeriko azy izao aloha ohatran'ny tsy mandainga e. Nefa lainga hono ny endrika ivelany. Ah, aleo aloha henoina rangahy izay lazainy e. Dia ho hita eo ihany ny tohiny. Ah, lazao raha izay tianao e. Ary ambarao amiko. Nefa mbola averiko indray fa tsy mila lainga ary tsy misangisangy ihany koa ny a. Eny tompoko. Ny marina irery ihany no tantaraiko aminao. Ka izao ary e. Atomboko hatramin'ny tantarako mihitsy angamba. Dia izay izay tompoko ny tantarako sy ny fomba nahatongavako teto. Efa voatantarako taminao izay ka azonao tifirina amin'izay ary raha izay ny sitrakao. Avicenne, mifona aminao aloha nanambana basy anao e. Tsy izany mantsy fa noheveriko fa ilay jiovavy nanenjika tary aly foana ange ianao io e. Vehivavy iza izany tompoko fa soa dia... Tena izy indrindra raha ny fitantaranao e. Satria noheveriny ho ianao za. Raha tena izy anefa mitovitovy ny tantarantsika fa tsy sahala. Eny e, mbola ho tantaraiko aminao ihany izany fa izao aloha e. Aiza aloha ireo akanjo nolazainao ireo? Ireo atongo-pandriana ireo? Ary fa maninona tokoa no feno ra sy rovidrovitra ny akanjonao e? Tratran'ny accident tamin'ny fiara ry Avicenne. Ohatraiko ny tia hadalako. Tena tsy nahalala fomba aho. Za malama ery manonona ny anaranao nefa ny anarako aza tsy fantatrao akory. Rino re no anarako e. Ary polisy miafina aho. Izany hoe inspecteur Rino izany e. Nefa moa raha sitrakao dia tonony amin'ny anarako fotsiny aho mba tsy hampisy elanelana eto amintsika e. Sa tsy mety amin'ny Avicenne izany? Tsy maninona ka. Dia faly mahafantatra an'i Rino koa izany. Ary niova be ianao vao nisalotra an'ireo fitafiana. Lasa beau gosse ve? Ka ahoana tian'i Avicenne? Ay, ianao koa manao izay mahamenatra ahy. Eny e, fa na izany na tsy izany aloha miaiky ny herim-ponao e. Marina raha ny namako izay aza tsy sahy nanao ohatranao izany. Aza be fandokafana ry Rino a. Fa iza aloha izany namanao izany e? Raha tsy mampaninona anao milaza azy ahy. Eny e, tsy olana izany. Liana no anarany. Ary inspecteur mitovy amiko ihany izy. Tratry ny tampoka anefa izay mianadahy ka lasan'ireo fahavalo izy dia hatramin'izao mbola mikaroka azy foana. Nefa ny mampalahelo ahy nefa dia tsy hitako mihitsy izay nasian'ireo azy. Tena very hevitra ingahy e. Ankehitriny nefa velona indray ny fanantenako satria nahita anjely hanampy ahy. Anjely? Mahagaga koa izany. Dia aiza izay lazainao anjely hanampy anao izany? Ato ihany izy ka, ary tsy lavitra eto. Ka maninona raha antsoina izy dia miaraka manao ny tetikady rehetra eto aloha isika e? Andraso aho fa antsoiko izy e. Izy anie ato amin'ity efitra ity ihany e. Avicenne, Avicenne, avia hono ianao ary e. Ianao ity Rino. Noheveriko dia tena anjely ara-bakiteny tokoa kay. Ay, Avicenne tsara tery ilay izy ô. Fa aleo aloha hatreo ny vazivazintsika roa e. Fa aleo angamba hiroso amin'ny dinika amin'izay tsika. Eny hoa. Ka ahoana ary no ataontsika ahitana an'i Liana namanao e? Etsy andanin'izay koa ny fisamborana an'ireto olona mikononkonona zavatra hafahafa ireto. Marina tokoa izany. Hitanao ireto taratasy be dia be anaty armoire ireto? Dossier an'ireo olona ireo daholo ireto. Izany ve ry Avicenne? Ie. Olona samy hafa fiaviana avokoa. Ireto izao no voajeriko teo. Fa iretsy kosa vao saika hanopy azy ireo aho no tonga ianao. Andraso e! Inona izany amin'ny fonon'ity taratasy ity izany? Efa tonta be koa ange izy izany e! Eh, ka tsy hita tsara intsony. Ity fotsiny izao misy kely hoe... Ay! Clifford Flavius. Izay izao no tazana kely ato. Ohatry ny efa naheno ilay vehivavy niteny an'izany anarana izany aho ary Rino a. Ohatran'ny sa tena izy hoy ianao e? Raha ny fitadidiako aloha dia toa hoe fahavalo hono izany Flavius izany ary mikasa hamono azy angamba. Ka izay ny antony hanafarany an'ireo mersenera maro be ireo. Ay! Dia iza re izany ity Flavius ity e? Mety ato amin'ity toerana misy antsika ity ihany ve sa any ivelany any mihitsy? Raha ny fahitako an'io Flavius io aloha hmm. dia mpampihorohoro miaraka aminy. Saingy tsy haiko na hoe inona no naha-mpifahavalo an-dry zareo. Fa tena misekoseko mihitsy anie ry Renaud io vehivavy io e. Oay! Misy zavatra latsaka iny. Ao hoe hojereko. Andraso e. Toa kara-panondro. Izany, mhm. eto aty azafady Renaud mba jereko. Kara-panondro amin'ny anaran'i Chris Raquel, iny e. Ah! Fa angaha fantatr'io vehivavy io ry Avicenna? Ka, ka ty vehivavy amin'ity sary ity ne Renaud ny lehibe an'ireo miaramila nolazaiko anao e. Eh, tena marina ve io e? Tena izy io Renaud a. Ny olona vao mandalo teo amin'ny masoko indray mandeha ny endriny a, dia tadidiko avy hatrany. Hay ohatran'izao ny endrik'ity vehivavy mampihorohoro ity. Mino aho ry Avicenna fa anisan'ireo mpampihorohoro karohanay ity hitantsika ity a. Tena mino mihitsy aho. Ary andraso aloha fa misy karatra maromaro indray ireto. Jerenao anie ny sary amin'ireto kara-panondro ireto e. Hmm. Hmm. Ny sary an'i Chris Raquel fa ny anarany no novana. Eto amin'ity izy izao bory volo, fa eto amin'ity izy lava volo. Hum. Izao no manaporofo sady tsy isalasalana fa mpampihorohoro ity vehivavy ity e. Ary ity toa sarin-dehilahy. Ary tsy hitako izany a. Andraso e. Albucasis Henrique. Izany hono ny anarany. Iza tsara hoe? Fa maninona e? Asehoy hoe ny sariny. Io e. Andriamanitra ô, toa, toa i Dada. Fa maninona no jerena sahala amin'io ianao ry Avicenna? Tsy nampoiziko. Ry Avicenna. Tsy nampoiziko. Ao aloha ianao mandrimandry etsy am-pandriana etsy fa fa maninona tampoka teo ary ianao ity? Dia toneo tsara aloha ny fonao e. Dada! Hay ve ianao namandreo mpampihorohoro e? Tsy nampoiziko izany nampanankarena be antsika hatramin'izay. Hay harena maloto. Soa fa niala i Sineny. Fa mirediredy ary ve avy Sineny izay e? Vao nahita an'ilay sary izy dia taitra mafy. Dada hozy izy. Hum. Ary mety ho dadany ange izany ity Alpicasus Henrique ity e. Dia inona no ataoko amin'izany? Ndry. Natory izy. Andray izany hakantony. Otronin'izato sanga manarona ny endriny. Hum, tena fanapirana ka. Aleo aloha safosafoina ity takolany toy ny saribakoly ity. Avicenna, mahazo manoroka anao ve aho? Maninona ianao no tsy miteny e? Nahoana ny torimaso no asetrinao ny fanontaniako? Satria ve tianao aho ry Avicenna? Eny ary e, orohako mangina ianao na dia tsy tsapanao aza izany. Oroka voalohany natao teo amin'ny molotrao iny fa toa vainafo mandoro ny fitanan'ny foko indray. Arakaraky ny hanatonako anao no mampitombo ny herijika ny fitiavako. Avicenna, tiako ianao. Ity tokoa eto ilay tranoko e. Ary mihidy be anie izany e. Hum, toa tsy misy olona mihitsy ato izany ko. Ah, zao ry zalahy, ny roa mijerijery ny manodidina. Ny roa indray ah, mandeha makery amin'ry zaridaina ry sao dia hoe manondraka any ambadibadika any ny olona mipetraka ato. Dia tsy kiasy anao kosa brigadier, miditra ato an-trano. Zay a! Saika adinoko, mitandrema daholo ihany fa tsy fantatra na tranon'iza na tranon'iza itony a! Zay fa miparitaha daholo amin'izay e! Dry, are barazo kely fotsiny ny hidin'ity trano tiako. Ah! Fandriana iray sy vilany iray no ato. Ary, o ry brigadier! Inona iretsy anaty boaty iretsy hoe? Azafady hoe! Tranom-panafody maro be efa lany tao anatiny. Nefa azo inoana tsara aloha fa tsy tranon-jiolahy velively mihitsy izao milamindamina izao e! Brigadier, jereo e! Misy vatakely eo ambany fandriana io. Io, io, hein! Io tazana manangasanga io. Inona indray hono ato e? Andraso e! Hum, toa sary. Ee, sarin'olona telo mianaka. Hum, tsara tarehy kosa izany zazavavy miankina amin'ity vehivavy ity izany a. Hum, ka raha izao sary izao nge no jerena, mety hoe zanak'izy mivady angamba ity zazavavy ity e. Andraso e, ha, misy soratra ato ambadika ato izany. Souvenir tany Pennsylvanie, Enrique, Calais ary Avicenne. Ity misy sary hafa koa. Eto izao ilay lehilahy sy ity vehivavy ity no miaraka maka sary. Izy mianaka i Enrique sy Avicenne. Humm, mazava izao fa zanak'izy mivady iretsy ity tovovavy tsara tarehy ity e. Tokony hataoko faran'izay haingana aloha ny fomba hialako ato amin'ity efitrano ity fa ho tratran'ireo ihany ny hafarako raha izao no mitohy. Hum, ary mba aiza ary izay i Rino e? Tamin'izany nentin'ilay devoly iny izao izahay nifankahita farany ko. Tsy haiko intsony izay nahazo azy taorianan'izay. Dia ahoana re nataoko hialana tato haingana e? Ilay vehivavy iny mantsy izao tsy maintsy ho avy eo hijery ahy. Esy e! Ho maina eo nareo raha za kosa no mbola ho azonareo eo intsony e. Ndry! Inona izany zavatra mirondrona be izany? Marina izany raha tsy helikoptera an! Ary tena akaiky kely raha izany fahenoako azy izany an! Hum! Aleo ihany aho aloha sitrika ato haingana ka! Hum! Ampio Andriamanitra ô! Arovy aho tsy ho hitan'ireo. Mefy haingana daholo ato. Ny deba izay a! Aza misy mivoaka mihitsy na dia iray aza! Fadio manapoaka basy a! Izay mandika ireo lalàna napetrako ireo dia ho tapahan-doha! Mazava angamba izay a! Izay a! Ok daholo! Tena feo an'ilay vehivavy nanidy ahy ilay henoko tamin'ny taolokin'ny miaramila teo ka! Hum! Tonga ao hono ny debany. Ohatra e! Ohatry ny mba tiako ho hita izany a! Amin'ny fomba ahoana anefa? Ato misy miaramila. Hay moa tsy mahazo manapoaka basy, izay ilay baiko teo. Hum, hitako ny hevitra. Hum, hihazakazaka mafy aho hamonjy an-dry Lalatsara ry a. Sady tsy afaka mivoaka no tsy afaka mitifitra ireo e. Hum, mino aho efa tsy dia maninona intsony angamba ianao izay ry Avicenne. Toa efa hitako mitsikitsiky ery mantsy ko. Aza matahotra ianao Renaud fa efa matanjaka tsara aho izao ah. Efa vonon-kiady. Ay, mahafinaritra izany. I Avicenne, hmm? izao no ataovy ao an-tsaina. Eto foana hiaro anao. Raha misy miantraika aminao dia midona aty amiko izany. Raha malahelo ianao ah, dia maloka koa ny tontolom-piainako. Raha midify any ambadiky ny rahona any ianao dia ho maizim-pito ny fiainako sy ny nofinofiko rehetra nosainiko mba Asambatra antsika aloha satria. Satria ahoana ry Rino? Satria tiako ianao e! Moa mba azonao valiana ve izany hetahetam-poko izany ry anjeliko? Eny rahavako. Tsy avy hatrany ny valiny eh, satria. Satria nahoana kosa ry Avicenne? Satria mahery ato anatiko ny fandavana. Ah, ndray kosa ry Avicenne. Fa nahoana no izy no ampanjakanao ao aminao e? Dia tsy mba misy sombin-toerana kely ho an'ny idealin'ny foko ve ao am-ponao ao? Tsy fantatro. Dia izao fantarina ny aminy ry Avicenne a! Voajanahary izy, avy amin'Andriamanitra mazava ho azy. Meteza ianao hikorsan'ny diam-peniny e! Ka tsy misy azony diavina amin'ny litera kanto anie ato anatiko e! Eny fa na le penina volamena aza hoentiny. Rino a! Fa maninona izy raha ampitonianao e? Tsy mba manana teny voakaly hampitony azy ve ianao? Efa lasany avokoa ny momba rehetra ry Avicenne malala a! Eny fa na hamorona vaovao aza aho tsy ho raisiny intsony satria efa niamboho ihany ny fitiavany. Nofiko miaraka miriry aminy any an'habakabaka sy eny am-paravodilanitra eny. Efa zary lasa niriorio lavitra tsy nandondona ny aty fanahiny intsony. Tsy ilainy ny fisika eto amin'ny natiora e. Fa nahoana ianao no mamosaka an'izany teny izany? Moa tsy maintsy ho izany ve ny amboaram-pehezanteny nomeny anao? Fa nahoana ianao no mangina e? Ny fanginana midika filefana amin'izay nokendrena. Mangina izy satria resy, kivy, malahelo, ohatran'ny litera natambany ny lazany ny voarakitry ny fony tao. Nefa indro izy fa hitondra tantara mitohy voaravaky ny diamondra, volafotsy, jaspy, safira ny haingon'ny morondrano mpifankatiavana misonenika hasambarana. Ho azo ve izany haingon'ny fanaperana izany? Ho azo tokoa ary voatokana ho azy mandrakizay satria efa nosedrainy ny tafiotra ny setra. Ny fitiavana mantsy maharesy, mahakivy. Mampalahelo koa hoy izy taminy. Voalazany tokoa izany no nerivaika ny fitia, izay toa novelesiny tamin'ny fandavana. Nefa ankehitriny izy ve hitondra hanitra fanana ho ary voatokana ho azy mandrakizay izany? Henotro malala a! Tiako koa ianao. Ary fitiavana feno tsy latsaka tsy mihoatra no itiavako anao. Avisainina malalako. Ary ianao malalako. Tonga aty an-tsena ihany aho ty. Misaotra anao Andriamanitra, nitantana sy nivimpina ahy teny an-dalana. Reraka ny foko, ny vatako, ny fisainako. Eny, marary. Marary satria nirem-panantenana, nidifiny lavitra mihitsy aza e. Eto amin'ity toerana ity sisa no mety afaka mamelona azy, hitsiky amiko indrindra. Efa maloky ny tebiteby tokoa mantsy ity nahitany masoandro e. Raha ny faniriany tapitroatra no ilazana izay ao an-tsainy, dia ny fahaveloman'ny taranany no nimatimatesany sy mety hamoizany ainy mihitsy aza raha ilaina izany. I Avicenne. Nilaozana ho aiza ity hazo amoron-tevana e? Raha tsy eo intsony ianao hitazona azy dia hilofika mora foana izy. Ianao no amikiran-kely sisa, mialohan'ny fiantsoana ny anaran'ny isan'izay voaantso. Toa mivosa ato anatiko ankehitriny ny fanenenana lalina. Nandefa azy aho. Nandefa azy ho any amin'ny firen'ny tany. Nefa eto an-tany ihany koa no hiavian'ny fiaviany indray. Aleo fa ataoko mivangongo rafetin'ny vavaka ny hetahetako, ka ny masoko no hanopy an-janako amim-pahasambarana lehibe. Tsy mampaninona ahy na afaka eo no eo aza ny aiko, fa randro ivelomako, fa fifaliana ho ahy ny mbola hifanatri-tava aminy indray, ka hisambaranay minitra vitsy. Andeha hiodikodina sy hanontany olona mba hahafahako mamantatra ny mbola hiseho. I Avicenne. Dia tsy maintsy mifampiraharaha amin'ity indray izany aho ko. Deba koa rangaha tsy tena. Efa nazavaiko azy ihany ny zava-miseho mbola tsy afa-misaraka amin'io ihany ialahy. Jereo ty fihetsiny manoloana an'i Deba misarona tsy. Ataony ho fanalan'andro fotsiny tiako. Letsy e! Mbola entin'ilay tsy misy saina io aiza indray ary Deba izany e! Hum, aleo rangaha avy hatrany dia ho ary amin'ny efitra ary aho fa any aho miandry azy a! Za ve dia tany jiro eto fotsiny e! Dia mety ho aiza amin'ireto efitra maro be ireto no hisy an-dry zareo? Manomboka eto izao dia efa fitaratra daholo ny rindrina. Oh, aiza rahatsaran'ny efitrano rehetra rehetra e! Luxe be daholo ny entana rehetra. Ny lalantsara rehetra voaravaka sary mamirapiratra vita amin'ny volafotsy daholo ny andaniny roa. Oh, ay, tapitra hatreto ity lalantsara ity. Hay misy tohatra miolaka miakatra any ambony any. Hum, mbola misy efitra hafa zany any any ambony any raha azoko tsara. Aleo rangaha arahana avy hatrany ity a. Ity varavarana ity izany a no atosika. Ma! Ary toa mafy be. Tena varavarana misy code kay tiako. Hay, hay tsy sarotra ka. Hay, eh, reto eto ny tableau. Tsindriana avy hatrany. Zay. Io fa mivoha. Fa efa aty am-paradisa ve no misy ahy zany e? Tena zany ny hoe tapitrohatra amin'ny hatsarana. Oay. Ha, iry misy sary eo amin'ny rindrina io. Tena bogosy koa izany bandy izany a. Nefa sao dia Andriamanitro, vao mikitika latabatra aho dia maneno itsy sonnerie itsy. Dia inona no ataoko? Tratra an'io, tratra. Oay, misy olona any an'efitranoko izany fa toa misonne ny commande-ko an. Aleo hiakarako any haingana ko. Sao dia ilay Raquel Andozy indray ary izany. Tsy mahay mipetraka mihitsy manko iny. Aleo fa tsy ataoko tafavoaka velona ao iny androany. Na ho tezitra amiko azy deba tsy raharahako rangaha. Mijanona ara fa misy manatona aty. Aiza re aho no hiery e? Sh, ho ato ambany fandriana ato aho rangaha. Ha! Sady efa ao am-baravaranao izy izany. Aza mihetsika! Ohatray, toa tsy misy n'iza n'iza ato. Hum, efa tafavoaka talohan'ny nahatongavako tato izany ko. Tsy misy afa-tsy ny ihany anie no tafiditra ato e. Hum, aleo fa mbola ho azoko ianao fa mahandrasa kely e. Allô? Oui, euh, ho avy aho e, ho avy e. Ny deba ny niantso ahy teo. Efa miandry ato aho izy izay sy Raquel. Ss, na miseho mahay tahaka an'inona aza ianao tsy manaiky ho resinao izany aho e. Tsy misy milavo lefy manoloana ny vehivavy izany eto. Aleo ovaiko koa rangahy ity kaody ity a. Zay, tsy misy mahavoa intsony io, za ihany no mahalala ny secret-ny. Humm, saika ratsy iny an! Hum, aleo amin'izay aho hivoaka tato fa efa lasa izy. Lehilahy ilay niditra teo. Hum, mety itsy amin'ny sary itsy angamba. Hum, nivoahana ato amin'izay izao no atao haingana dia haingana. Andraso aloha. Ohatray! Toa tsy mety mivoha intsony ny varavarana. Sao dia diso koa aza no nifanindriako azy teo e. Aleo averina. Eh, tsy mivoha ity. Dia ho simba ve ity kaody ato anatin'ity e? Nefa ny ao ivelany mandeha tsara. Hum. Tena izay vao loza. Tsy ho tafavoaka intsony aho izany. Tena voafandrika ihany koa ny tratadiko. Rino a! Ahoana akia? Tsy aleo ve atao izay lany ato dia any ivelany any mitady hevitra e? Mety ny hevitrao saingy angaha moa tsika mahita lalana mivoaka ato e? Na misy aza izany ho sarotra ihany ny hahatafavoaka antsika ato. Lianina anefa ity mbola tsy hita koa izay misy azy na aiza na aiza. Hum, izao re ndeha atao e. Hmm? Hitady toerana hafa aloha tsika dia any mitady hevitra sy lalana mivoaka ato amin'ity toerana ity. Raha ato mantsy tsika tsy maintsy ho hita araka ny teninao teo. Izaho mahita toerana tsy dia misy mpanelingelina loatra sady be couloir efenana koa raha misy ny tampoka e. Andao ary hamonjy an'izany e. Aza maimay sahala amin'io aloha ndry e. Ka maika aho ko. Efa fantatrao ihany ne ry no mahazo ahy e. Ny reniko izay any efa mitebiteby mihitsy. Ny fanafody nasaina hovidiana mbola aty amiko. Ny sakafo sy ny sisa e. Izany aminao dia mbola ampilamina ihany? Eny e, ekeko nge izany e. Saingy tsinjovina ihany ny aina mitondra an'izany rehetra izany sao ho faty alohan'ny fotoana. Ary izao e, hmm? ataovy an-tanana ny basinao dia ndao amin'izay ary e. Fa izao, hmm? aleo tsika manaraka an'ity kizokizo ity fa mazava be raha vao ity no arahana. Kay! Maty ary Rino a! Ndry, fa misy inona indray e? Vonjeo aho fa tafatsofoka ato ny tongotro ilany! Haingana e! Omeo haingana ny tanan-dry, aiza e? Tsoahy amin'izay io ny tongotra. Kay! Ah! Saiko maty aho! Maharary Rino ny tongotro. Oadray, mandeha rà tokoa izy izany. Ah, Ao aloha feheziko amin'ity lamba ity e. Ay! Mba ataovy moramora ry ianao ka! Eny re, ao fa tsy ataoko marary e. Raha misy miantraika aminao nge dia mba midona aty amiko koa ny e. Izany ve? Hitanao fa izay dia vita. Ary jereo tsara amin'izay ny lalana fa sao dia voa fanindroany eo indray ko. Tantano aho ka! Etsy ary e. Sady efa maizimaizina manomboka eto a. Gino a! An? Hitanao ve io zavatra midaboka eo alohantsika io? Ee, fa inona tokoa ny ary io e? An! Andraso aloha Rino fa sao dia fandrika io ah. Andao fa inona ary ity mampihazohazo anao ity e? Fa angaha tsy ho vonon-kiady indray ny malalako? Andao fa hiaro anao aho e. Ndao ary e. Rino ah, tena olona io. Olona matory ngamba izy izany e. Andraso e. Aza kofokofohana sahala amin'izany io Rino fa taitra eo nge e. Mety vela-pandrika ho antsika anie izao e. Eh, eh, ka ka Fa ino ty mampiakanakana anao? Eh, ka olona efa maty anie ity ry Avicenna e. Hitanao amin'izao vata mihinjitra be izao e. Andao Rino andeha ka. Andao tokoa ary e. Tsy misy azo atao ny aminy ko. Io indray ary ny anao ry Rino. Hitanao io? Andraso indray hoe. Oay marina. Misy inona? Tena biby lava be io. Biby lava? Aiza? Fa nga tsy matahotra ianao e? Raha biby lava indray aloha tsy atahorako e. Ah, ngeza tokoa izy izany a. Andao Rino a, tsy maninona io. Sady mbola matory izy izany. Raha tairina amin'izao io no manaikitra, fa andao e. Izany ve? Tena tsy matahotra marina ianao a. Raha ny fijeriko azy teo tena anisan'ireo bibilava maro be tary amin'ny lefitra any afenako tary io, fa asa izay mampandeha irery singany azy aty ko. Ato amin'ity toerana ity ihany ve izany? Ee, tena nihoron-koditra aho nahita an'izany fa ianao angaha ahoana e? Tsy maintsy niditra aho nefa efa akaiky ireo mpiambina nanenjika ahy. Iza izany? Ee, talohan'io dia andiam-behivavy maro be no hitako. Rehefa nanontaniako anefa ry zareo dia tsy nisy namaly. Fa vehivavy... Andriamanitro ô! Tena latsaka any ambany any ny malalako. Ampio aho Andriamanitro. Te ho faty ve malalako? Sanatria, sanatria ry Avicenna. Tsia! Tsy maintsy ataoko izay hanavotana azy. Raha tsy mampaninona anareo dia aleo aloha hivoaka kely vetivety aho e. Mandehana fa tsy maninona e. Hum, tsa. Vehivavy tsy vanona mpiatsara velatsihy. Dia vita ny nanamboatra ny saim-pata be. Hum, asa ino indray izao to ny tanjony amin'izao heviny izao. Na manafina sahala amin'inona ary pata fantatro fa avy aminy niainga ny hevitra e. Ratsy saina. Fahavaloko ianao. Koa ahoana no hanekeko hiaraka aminao? Hunts, tsy misy io. Nefa hanohatra ny tenin'i Pata ve e? Raha izany anefa no tanterahako, tsy maintsy ho sarona ny hafarako. Dia very maina fotsiny izay efa nikelezako aina sy nimatimatesako hatrizay. Tena ity mission ity koa anie no nampidi-kizo ahy indrindra hatramin'izay nanaovana e. Andraso hoe. Humm maninona tsara a! Tongava haingana letsy chérie fa teo eo anilan'lah zany an! Bisous! Fa iny ve efa kondrakondranina e! Raha za aloha humm tsy mitempo fitiavana kely amin'iny akory aho na dia kely ohatran'ny sila koa aza e! Nefa afaky no aiza moa e! Rehefa ny deba zao no miteny dia tsy maintsy arahana. Mahasosotra koa rangaha izany fiainana izany a, tena mandreraka mihitsy a. Nanenenako koa ny nanao an'ity asa ity. Za tsy afaka misafidy fa izay tian'ny ambony atao dia tsy maintsy atao. Zao dia hanao fati-drano ny olon-tsy tiana. Aleo rangaha mody manaiky dia ho hita eo ihany ny tohiny a. I Avicenna, i Avicenna malalako. Tena tsy mahatsiaro tena izy marina. Andray, maratra be ny sandriny tatazan'ity vato ity. Ah, aleo aloha fehezina haingana ity ratro ity ka. Misaotra anao Andriamanitra fa mbola mitepo ny fon'ny olon-tiako. Sahy, vita ity. Ary aleo kosehana amin'izay aloha. I Avicenna, i Avicenna, maheno ahy ve ianao e? Rino ihany akia ity a! Aiza moa ilay rano tamin'ny tavoahangy teo? Aty eto. Andraso aloha lemana amin'ity ny lohany. Sahy. Io kosa iny fa miratra ny masony ka. Mbola tsy tonga saina tsara angamba fa mbola mingonongonona fotsiny. Aleo rangaha ho bataiko etsy amin'ny villa malemilemy etsy aloha. Izay mihitsy tsy mety. Rino a. Rino a. Aiza ianao e? Eh, ty ihany aho akia. Aiza izao no tena marary anao? Ny tenako rehetra marary avokoa. Saika maty aho. Efa saika lasa nialoha lalana anao tany aho mandrakizay. Tsia ry Avicenna, tsy mbola atao ny anaranao. Misaotra Rino a. Raha mbola misy koa ny fitia dia mitempo anao ny foko. Raha mbola tsy nireny hazavana izay tsipalotro dia indro fa ianao no misonenika eny. Fo mitambatra ho iray vato fantsika makadiry. Mandresy ny akason'ny tany manonja mihoatra ny fefy. Toa misangy antsika ange rafahafatesana fa tsy avelan'ny aina ho lefy ny maha izy azy e. Nefa tsy maintsy ho azony ny farany. Ekeko izany saingy amin'ny fotoana vian'ny fotoana no amela azy hanjakany. Fa mba meo rano kely ary ianao raha misy any aminao any aho. Mangetaheta be aho. Eny e. Ka bebe ihany ny raha very taminao izay ko. Hum, mila misotro rano betsaka mihitsy ianao. Ty ara le rano tadiavinao e. Misaotra. Tsy efa noana be izay ianao io, nefa tsika ity tsy misy sakafo akory. Dia tapitra nanontaniako izay rehetra nifanena tamiko fa ee. Tsy nahita sy tsy mahafantatra daholo ny ambetin-tenin-dry zareo. Efa maty ny hery nananako. Famoizam-po no mivosa mameno ny tontoloko. Maty. Eny, maty ny mahatsara ahy. Aleoko maty manaraka ny zanako. Efa namandra fahafatesana izy ngamba. Andraso, andraso anaka a! Fa afaka minitra vitsy dia ho tapitra ny tantarantsika. Nofaranana satria mandeha ila ka manimba azy. Andraso, ity misy fiara mirimorimo. Aleo hilaozako ity tontolon'ny hirifiry ity, hitsara ny vatako. Efa akaiky ilay fiara. Avy hatrany dia hijoro eo afovoan'ny arabe. Ah, zao ry zalahy angamba no ataontsika. Atory eto amin'ity toerana ity aloha tsika androany alina, ny andro rahateo efa hariva. Dia rahampitso vao mangiran-dratsy tsika dia efa miala eto indray. Fa zany hoe zao a, andrasana ihany izay tompon'ity trano bongo ity sao dia mba mody eo ihany izy. Dia brigadier, mba ampio ry zalahy hikarakara an'io vorona io e. Za aloha haka aina kely handinika an'ity mission-tsika ity. Zay e! Aleo aloha andramana antsoina ihany John Roll sao mba mety hoe afaka mandefa mpitandro ny filaminana fanampiny hanampy anay ity izy ka. Hum, tsisy réseau mihitsy e. Tena tsisy hevitra ity. Dia inona izany no ataoko manoloana an'izao zava-drehetra izao e? Ao anatiko nefa ohatran'ny misy tsirom-panantenana fa mbola velona any ihany izy mianadahy, na hoe ny iray amin'izy ireo. Tsy mandainga mihitsy aloha ity raha latsaka tany anaty bozaka narahana iny e. Ireo mpampihorohoro tokoa ve izay tsy efa nahavita opération maro aloha e? Hum. Tena henjana ity marina ka. Very amin'ny fikarohana azy mianadahy ny rehetra. Eny e, ny faniriana aloha dia ny mba hoe hifanatri-tava amin-dry zareo. Dia tsy mahalala mihitsy izao io lehilahy matory eo ambony fandriana io hoe misy olona ato ambaniny ato. Tsy maintsy mitady hevitra na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Andeha hanandrana hivoaka ato aho rangaha. Sady mangatsiaka be koa ity carreau hidabohako ity. Moa tena noana mafy aho. Avy hatrany aloha dia sakafo no tadiaviko vao afaka ato aho. Oay! Ary Ohatry ny naheno feon'olona namindra aho teo. Sss, ny sofiko koa angaha no efa lalodalovana ko. Tsy misy n'iza n'iza izany e. Sady tsy misy tafiditra ato koa e. Ah, ah, aleo matory aloha ka. Ah. Ohatry ny taitra izy teo a. Henoko tsara mihitsy fa nikofokofoka. Hum, izany koa no tsy nanohizako an'ity sakafo tsara be ity intsony fandrao ho henony. Ah, efa misalobona indray ka. Ary maninona moa raha sady mihinana no mijery télé? Tsy atao mafy fotsiny sao sendra henony e. Za koa ato ihany no mangarangarana. Hum, tsaitsaika moramora ndry Liana fa sao sanatria ka. Hum, zay, ty eto ny commande. Lasa amin'izay. Oe! Toa mahafinaritra indray izy izany ko. Toa tsy tiako koa ity film ity izany fa aleo vanavy izany ka. Mhm. Andraso aloha. Ty. Zany, io kosa ka mba tsara ka. Ary ah, fa maninona koa ary aho zany e? Ohatra e, fa iza indray no nandefa ny télé io e? Efa novonoiko izy io dia iza indray ary no nandefa ny teo e? Hein, hafahafa izany a! Jereo fa aritra e! Hatramin'ny commande aza tetsy no napetrako nefa toa tsy ao intsony fa lasa aiza? Dia aiza koa ary izany feom-bilia mikorontana izany e? Hum, io tokoa ary. Ary nankaiza ny ambin'ny sakafo avy nihinanako tetsy e? Hum, fa misy olona tafiditra ve ato an'efitranoko ato e? Tsy maintsy ho fantatro izay ao ambadika izao. Mody misalobona ihany aloha e, tazo. Zay. Tss, tapitra sahady ve ilay film milay be teo? Aleo ovana indray ka. Io ary, io fa misy manova ny télé. Miovaova mihitsy anie ny sary izany amin'ny anaovany azy e. Dia iza loatra ary izao manao sangy ratsy amiko izao e an? Aleo ihany aloha tsy mihetsika e, tsy mihetsika aloha. Dia aleo aloha mody miesona be. Ohatray, miesona be izy izany. Mhm. Andeha averiko moramora eo amin'ny toerana aloha ireto vilia sotro ireto ka. Raha angaha aty koa amin'izany mbola any amin'ny lanitra fahafito. Lasa izao. Iny, iny tokoa ary ny an'i ry Flavius. Ary iza ary io e? Aleo aloha tsy mikoropaka avy hatrany. Fa iza ary io? Mihambo ahy koa moa ity izy dia tsy tazako ny endriny ko. Hum, tsy Rakelina velively aloha e. Hum, hum, misy olona ankoatra anay sy Rakelina anie izany ato e. Dia taiza foana ary hatrizay no tsy hitako. Ary sao dia mba mpitsikilo napetrak'i Badabe androany ary io e. Tena feniny anay sy Rakelina. Oay, iny fa nitodika aty. Oay ary tena manja. Hum, tena sipa manja kely ity. Ohatray, fa maninona koa no toa... Ary maninona no toa rovidrovitra sy feno rà iny fa toa... Iny fa toa nitodika aty. Oay, tena manja rangahy, tena sipa manja kely ity. Hum, mbola baraingo be dia be aloha izany ka. Ary ahoana raha ny feno rà ny akanjony e? Oay! Dia iny, iny fa lasa nitsaitsaika moramora ao ambadiky ny armoire ao. Ana amin'izay ndry anio ry anjely kely. Aleo amin'izay hitsangana moramora eto dia haka basy mba hahamoramora ny raharaha manahirana toy izao e. Traso. Oay! Izany mandehandeha izany izy marina. Dia ho sanatria ve ka hitany izaho teo e? Enga anie mba tsy ho izany. Andriamanitra ô, tena misy alikaolona manatona aty iny. Aleo aho hitapify tsara ato. Mety hitany mihitsy aho teo ka. Andraso aloha. Coucou, coucou. Mivoaha moramora ry anjely kely a. Izay aho vao tsy afa-miala intsony marina. Inona no ataoko? Maty aho. Coucou, ry anjely kely ô. Sa hanao fangalam-pery kely aloha tsika e. Ndry miafina ao ambadika ao an. Dia za ato ambadika ato e. Ohatran'ny mety a. He, za kosa ary ity basy ity no andrasanao vao hivoaka tato ianao e. Ha? Aa, tsy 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 tompoko. Aleo ary aho, aleo ary aho fa hivoaka e. Maty ndry anio. He, hivoaka tao ihany ko miandry feo miakatra vao mitsanga, ha? Fanontaniana voalohany, iza no anaranao? Ha? Dia iza koa no miteny aminao hoe midikidira ato e? Iza hoa? Inona no havaliko an'izany fanontaniana izany? Sa ve ilay nambarako tamin'ilay vehivavy tary ihany no ambarako azy? Tsy fantatra mantsy raha mifandray tendro ireto an! Fa inona ity mampihenahena anao e? Inona hoa? Sa mamorona lainga maty paika andresen-dahatra ahy? He! Hum, ialao lavitra izany fa mamotika izao hatsaran-tarehinao lafatra be izao an! Raha izany mantsy no hitranga dia miala tsiny aho fa voatery handefa anao hivahiny any ankoatra. Izay hamerenany anao tsy ahoako fa ny manala anao eto amin'ny tontolo velona fotsiny no anjarako. Ka ela izany e! Hilaza ianao sa tsia? Maika ary feom-basy aho mantsy, akaikiny ianao e! Eny tompoko, i Betty no anarako, ary tsy nisy nanery ahy hiditra tato fa... Inona mampitomany anao e? Fa ahoana? Izao aloha, ajanony aloha ny ranomasonao, ajanony aloha e. Tsy miasa aty amiko ireny. Izao no teniko aminao a. Mihaino ve ianao e? Izao lehilahy manoloana anao izao a, tamin'ny mbola kely ihany nitomany. Mihaino tsara ianao a. Tamin'ny vao teraka ihany no marimarina kokoa e. Ka raha izay alahelo, hum, tsy mandaitra aty amiko izany. Ity bala amin'ny basy ity aza tsy mahaloaka akoriko. Ko maika fa rano kely mikoriana amin'izay endrikao io. Aleo aloha mody manao an'izany fa sao dia mandainga amiko ity. Za aza eto malahelo sady mahita azy mitomany ko. Raha ny toetrako aloha dia izay fa eto aho toa ohatran'ny gaga ihany manoloana an'ity vehivavy ity ko. Ohatran'ny tsy te handatsa-drà izany aho. Fa maninona ary e? Izany angamba no atao hoe tia e. Ah, sao dia misy hery hafahafa kosa ary ity vehivavy ity e. Eny ary re tompoko, raha ny hamono ahy no sitrako dia tsy maninona fa tifiro aho e. Miandry anao e. Tsy hino izay lazaiko ianao, no henoinao koa ary ange tsy misy vidiny aminao e. Ka tsy mampaninona ahy ny maty e. Ndry. Tena tena ohatran'ny torotoro ny foko maheno ny teniny. Inona re no ataoko e? Mody alefaka ve? Ka ka zao ary an, zao ary e. Tantarao amiko aho ze mahazo anao fa tsy hitifitra anao aho e. Tantarao. Misaotra anao aho tompoko miantra ahy. Izao ary ny tantarako sy ny nahatongavako tato e. Eh, mihaino anao ary aho. Andray, hay tena mampalahelo be sahala amin'izany ny tantaranao. Ie. Ka izao aloha ry Betty a. Mhm. Eh, laingako le teniko anao teo efa nahita anao aho de de niova hevitra. Zany ve? Eny ry Betty a. Ianao anie tovovavy hafakely tamin'izay nifanena tamiko ianao e. Any. Dia ianao izany le niditra tato an'efitranoko aninkeo atoandro iny ve? Eny ry. Ohatra e. Azafady, azafady fa Flavius no anarako e. Hay, dia faly mahafantatra anao ary Flavius a. Aiza iny e. Izaho tokoa iny Flavius a. Saingy vao tamy ianao a, dia niafina tao ambany fandriana aho. Izany ve? Dia hono ary Betty moa? Eto. Dia dia tao foana izany ianao fa tsy nivoaka mihitsy fa dia tato foana. Ie. Mazana ianao ity ka. Fa mazana ahoana e? Ka tsy hitako mihitsy nefa dia ato an-tranoko ko. Ka raha olon-dratsy ianao dia efa matinao aho izany ohatran'izay e. He, gaga ihany aho nahita ny tele nandeha, ny feom-bilia mikorotana. Hay kay zana-javatra no nahavita an'izany rehetra izany. Flavius a! Ahoana e? Mifona aminao aho. Ohatray, ory Betty a! Ny amin'inona e? Ny amin'ireo zavatra notanisaiko teo? Tsy misy ifonana izany e! Ianao aza tratry ny tsy fidiniko. Hum, fa ndao aloha soloina ireny akanjonao ireny fa toa rovidrovitra sy feno rà be anie izy izany e! Andao. Zay, midira, midira. Jereo, dia jereo, safidio izay tianao amin'ireo mihantona ireo, be dia be ireo e. Oay! Sao dia tsy mety izao ry Flavius e? Tsy misy tsy mety izany ry Betty a! Rehefa hitanao izay tianao rehetra eo an, dia iretsy, iretsy anaty baoritra maromaro iretsy ny kiraro. Hitanao ve ireo e? Izay, izay fa lasa vetivety aho e! Fa inona izao fiainana iainako izao? Hum, ohatran'ny hoe feno fahasambarana sy fifaliana izany aho. Dia hitohy mandra-povoina anefa izany hasambarako izany e. Hein? Hum, toa manahy ny mety hiavian'ny ankaso indray aho ka. Flavius? Tsy nampoiziko. Toa hitako ao aminy daholo ny hatsarana rehetra. Ny fanahy tsy misy toa azy. Ny toetra koa manaporofo izany. Ny bika aman'endrika moa dia toa hmm, tsy mahita litera mahalaza azy aho e. Vao nahita azy aho dia babo. Tena babo tanteraka. Flavius. Tiako sahady ianao na vao izao alina mangina miraki-pahatsiarovana izao aza vao nahatsipalotra ny salovan'endrikao feno hatsarana. Vita ve izao ry Betty a? Eh, kely sisa e! Ka Andraso haingana kely. ianao e! Haingana ianao fa dia maika hitaratra an'izany hatsaran-tarehim-bikanao izany ange aho e! Fa maninona ary aho no tonga dia malefaka ohatr'izao e? Tsy mbola tsapako nanao ohatran'izao mihitsy hatrizay niainako ka. Za ve i Betty no manana hery fanovana e? Efa maro ihany aloha izay vehivavy nandalo teo anoloan'ny masoko izay fa hum, izy no tena hafa indrindra ko. Toa marina sy toa saro-piaro aminy izany sahady ako. Ay, azafady nampiandry anao ela ahy e. Ee. Eh. Ndry, ary ino ty mampianana sy mampi tsy mampiteny anao mandinika ahy? Flavius e! Fa maninona ianao? Oay, tsy miteny izy fa noraisiny fotsiny ny tanako. Ho entina aiza ary aho? Ah, tena mamirapiratra avokoa izay jereko a. Io fa mijanona dia manindry bouton, misokatra ny varavarana. Ohatray! Hatsaran'izay trano re izao e! Mandrosoa kia, mandrosoa aty dia avia an, mipetraha eto akaikiko eto ndry, mipetraha eto. Eto ve? Ie, dia izao an, hitan-dry izao zavatra rehetra hitan'ny mason-dry rehetra eto izao, omeko an-dry ireo. Maninona tsara ve Flavius? Eny hoa, ohatray. Omenao ahy izao rehetra rehetra izao? Eny akia, Tsy miaina manonofy akory ndry fa miaina paradisa e! Azon-dry ve izany e? A paradisa! Ny tontolo omeko an-dry dia anjakao fa efa voarafitra ho an-dry daholo ireo e! Tsisy hoe sanatria manimbazimba ny fanomezanao aho akory Flavius fa. Ndry. Hono hoa, inona kay ny anton'izao fihetsikao izao raha tsy mahadiso? Zavatra iray miezinezina sy avo fipetraka ato am-poko e! Mpanjakan'ny tontolo. Azonao ambara amiko ve? Eny ravako, tsy maintsy tokoa satria varatra mandridritra ny foko loatra ka mampamoana ahy raha vao nahita anao teo sy manome hanitra ho ahy eto anilanao e. Flavius, Azoko ny tianao ambara. Satria efa tonga ao anatinao izy ka fino sy ambeno ho anao irery ary ahy e. Ny fibanjinanao ahy mhm. dia mampitombo vaika ny fisianao ao amin'ny fiatin'ny foko izay voavoatra ho anao raha havako. Petit a. Flavius malalako. Avia ho finiko ianao ry tiako. Toa mitombo isa-tsegondra ato anatiko ny fitia norafetina ho anao. Toa miaina eny anivon'ny tontolo hafa ny nofoko miaraka aminao izay niangaliako e. Ha! Toa eto anivon'ny mpanjaka aho ankehitriny izay mari-boninahitra ambony indrindra ato anatiko, dia ilay mpanjaka ny fitiavako mpamelona azy. Ah, ny fidimandry nanasaraka ny faniriana tsy hitambatra ho iray ry tiako a. He, ny fofonaina ve hikoro e? Ny fanahiko hijoro hanavao ny fitia no himatesanao doria satria nalahatra ho ahy ny tontolonao rahavako. Ka mamelona tsy ahy ho fatomato voady maforona manoloana ny fo iray ry Betty a! Ah, sambatra aho ankehitriny fa nihaona taminao izay voalahatra ho ahy. Tena sambatra ianao e! Ha, sa kosa efa nampanantena toky ho an'olon-kafa ianao? Tsia, tsia avy hatrany ny valiny satria ny tokiko dia iray ihany. Ny foko ihany koa dia torak'izany satria efa ianao no niantefan'ny hanjakana. Ka mbola ho henoinao ve ny fanahiana ny amiko ry Betty a? An? Efa nitsoaka sy nilefa niaraka tamin'izay izy ry Flavius a. Oh chérie a! Andao amin'izay aloha matory ndry fa mbola amin'ny roa ora sy sasa-maraina ange izao e! Andao. Andao ary e! Hiaraka amiko ndry sa sa hitokana e? Raha sitrakao dia aleo aloha hitokana e! Andao ary aty e! Andao aty. Ato an! Ato ianao no mitoetra aloha. Zay! De zay! Ao bisous kely fa hisaraka vetivety tsika. Zay! De tafandria mandry ndry an! Tafandria mandry. Ianao koa? Ah! Flavius. Andriamanitro. Hay tena nanonofy ratsy be aho. Ary maninona koa ary aho no matahotra tampoka teo? Ary inona izany feo ohatry ny mitrerona hafahafa izany? Aleo aloha fohaziko haingana Rino. Rino a! Rino! Mifohaza aloha Rino a! Fa misy inona e? Ah, marary angaha ianao? Ah, tsy marary izany aho fa misy zavatra hafahafa izany hoa. Ah, zavatra hafahafa inona ry Avisinina? Ianao izany zavatra mitrena izany? Andraso tokoa e. Ah, inona tokoa izany? Andraso e ho jereko. Ohatran'ny tsy lavitra antsika mantsy izany feo izany ko mety ato ambadika ato angambany. Andraso aloha ry Noa. Aza sahasaha maty ohatran'io ianao na inspecteur aza. Raha sanatria ka matin'izany zavatra izany ianao, aiza ny tany alehako? Eh, ka hiandry fotsiny eto izany e. Eh, aleo jereko fa hitandrina aho e. Izany e? Eny ary e. Fa aza mandeha lavitra any a. Matahotra aho. Andraso aloha hivoaka ato mihitsy aho. Mamirifiry be ato ivelany ato izany. Ato anaty voninkazo midoroboka ato aho no hametsaka hihaino tsara an'izany feo izany ka. Andraso aloha. Inona io zavatra mihetsiketsika ambadiky ny rideau ampitako io? Andriamanitra ô! Fa inona ity zavatra hitako ity? Olona sa biby? Aa, olona io ka. Oadray marina. Ny tapany ambony olona fa ny ambany inona ary izany? Soavaly sa omby e? Ah, zay vao fantatro fa tena biby olona io. Oay, iny koa fa misy mivoaka avy any. Ary izy iny tany iny. Iny kosa aloha tena olona e. Hay misy efa-dahy manaraka azy avy aoriana ao izany ko. Ohatran'ny miteniteny izy izany. Andriamanitro! Fa inona daholo ireto biby olona be dia be ireto? Jereo izato feon'izy rehetra fa mitrerona mampatahotra. Aza hita ka ho taitra an'izany eo ilay olon-tiako ka hivoaka. Enga anie ka mba tsy ho izany. Raha vao mivoaka eo mantsy tonga dia sakafon'ireo. Andriamanitro, nijanona fa mihamafy ilay feo sady maro be. Aza hitako ka tratran'izany ihany Rino. Izay dia mbola tsy miverina ihany. Ah, andeha hanaraka any aho ka. Reny fa lasa nirifatra any ankandrefana any daholo ny sasany. Ary efa mahalala baiko ireto izany a. Ndry. Ary maninona ireto sasany ireto no tsy mety mandeha fa mitrerona fotsiny eo? Oay. Loza. Tena misy manakaiky ny varavarana io. Aza hitako. Aiza ary Rino? Ho antsoiko ve? Nefa sao dia tsy mety izany ka. Ary sao dia lasa nivoaka aty an-tokotany kosa ary. Aleo eo tsirihako eto am-baravarana. Ary ato akaiky ato anie izany trerona izany e. Andriamanitra fa fa inona io? Vonjeo! Vonjeo! Loza ity marina. Tena feon'i Avicenna ilay niantso vonjeo teo. Dia inona re no ataoko e? Tena eto vao ho faty ny olon-tiako. I Avicenna malalako. Dia ho sanatria ve ka ho rava sady ny fototra naorina e? Sanatria ka. Tsy maintsy ataoko izay hampijorona azy. Anaovy very ny aiko mihitsy aho. Hivoaka ato aho dia hiantso vonjy mafy be hamonjy an'i Varavaran-dry. Rehefa tonga eny aho dia ataoko izay tsy ahitan'ireo ahy ary tsy maintsy mamonjy an'i Avicenna amin'izay aho. Raha sanatria moa ka maty aho dia tsy mampaninona ahy izany. Efa nitolona ihany aho na resy ka atao ahoana moa. Aleo amin'izay ary angaha hivoaka ato fa ho diso tara loatra. Isa, roa, telo, lasa amin'izay. Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Oay! Iny zalahy! Iny lasa nitsoaka any iny! Andao enjehana haingana! Aza mitaveravery nareo e! Haingana! Aleo aho hananika an'ity pile ity. Zay. Tonga aty ambony aty aho. Oay! Tena mbola hitan-dry zareo ny ahy marina. Hidina an'ity tohatra ity rangahy dia hianika an-dry pile ankavanana-ndry aho. Iny zalahy! Aza avela raha tsy azo e! Nofilesa raha ialaisany no azo ahy. Olona efa za-draharaha anie lesy iny aty e. Elisany vao midina amin'io tohatra io za fa tafakatra aty ambony aty indray. Ary aleo aloha hitsofoka ato amin'ity efitra kely ity hitazanako an'izay ataony. Reo fa misavoritaka. Esy e! Ho lany andro eo nareo mianakavy e! Raha nisy basy taty, nibalako tsirairay reo. Reny fa lasa niakatra ny atsinanana. Izaho kosa hidina hiakandrefana hamonjy ny malalako. Tena henjana ity sangodim-panina ity ka. Fa manofy ve aho e? Hum? Fa aiza ity toerana misy ahy ity? Ary inona koa no ataon'ireo miakanjo fotsy be manodidina ireo? Oay, toa mitondra antsy be daholo ireto izy. De, dia ho faty aho izany? De, dia ahoana i Avicenne? I Avicenne zanako? Tsy hahita intsony izany ny salovan-tavan-dry. Afoizo hatreto ny koranantsika mianaka isak'ireo eo amorom-patana e. Izany an! Eh! Aza vonoinareo amin'ireny antsy be ireny aho ah! Tsia an! Tsia an! Kay! Vonjeo e! Tsindroniny aho. Te hatory be ny masoko. Fa, fa maninona aho e? Hum, aleo aloha hijery ilay malalako amin'izay aho ka. Tsy azo atao fantatry Raquel aloha ny fisiany e. He! Ary tsy hahamenatra an'iny mihitsy ny handatsaka ny ainy. Hunts! Tsy azoko atao koa anefa ny misaraka aminy satria efa vita sorona sy fati-drà izay. Dia tsy maintsy atao izay hevitra hanafenana azy aloha e, izay ihany. Aa, aleo aloha handeha amin'izay aho e. Oay! Tena ity mifanena amiko ity le Raquel. Ss! Dia inona re ny hevitra e? Mahasosotrana ny mijery an'ity aza. Jereo ity paoziny miedinedina mahatsiravina. Ss! An! Ny malalako. Ao aloha bisous. Nts! Orok'i Jodasy iny ry ty a! Manina hoy ianao? Aa, mamy be ohatran'ny tantely hoa ilay oroka nataonao ahy teo e. Hay ve. Ka tianao ary raha averina izany? Aa, aoka izay ka. Efa ampy ilay teo soa dia ho mamy loatra indray ka hankarary e, sy ianao ty koa a. Mamy ah, mamy. Tsy fidiny fotsiny ilay teo iny. Tangena mangidy tsy misy ohatran'izany ny fiheverako an'iny. Fa ianao aho toa lasa saina izany foana e! Fa inona ary mampieritreritra anao? Sa ve mbola ireny ady nisy teo amintsika ireny? Sahala amin'ny olona inona? Aa, tsy izany no mahalasa ny saiko ka. Zavatra efa noheverina sahala amin'ny tsy nisy anie ireny e! Sa ve ao aminao iny koa ve mbola misy lolompo e? Ny ahy aloha efa foana teo anoloan'ny sorona e! Tsy misy an'izany Flavius a! Ohatran'ny lahy ihany koa aho. Nanenenako indray ary ny nanaovako fihetsika hafahafa ireny taminao ko. Fa hono aho e! Lety e! Ty koa rangahy be fanontaniana sy. Raha azoko natao ny nandaka an'io niala teto amin'ny lohako teto dia nataoko mihitsy izany. Sh! Ny malalako an'izay efa efa sasa-miandry mihitsy. Ah, ahoana akia? Mihaino anao aho e, azafady. Fa saika ho aiza ianao io? Ka izao e, tsy izany fa misy zavatra kely saika ho jereko izay ary an'efitra ary an. Dia izay no nifanenantsika teo ko, ary an'efitra ary. Fa zavatra inona izany lesy? Ssss, zavatra tsy misy dikany re izany e. Mandehana vonjeo izay vonjenao fa tsy maninona e. Ka ianao mihitsy anie no vonjeko aty e. Andao tsika hiaraka hijery an'izany zavatra nolazainao izany. Fa inona mihitsy ary no tadiavin'ity e? An! Aleo fa ho entiko any amin'ny korotam-by ary io androany. Efa mitady raharaha amiko ihany tsinona ka. Andao ary e! Aty, aloha aty ny lalana. Fa mbola lavitra angaha izany Flavius? Efa tongotsika ka, efa tongotsika e. Fa angaha ato amin'ny korotam-by ato? Ie, ato. Ka izao e, nisy paingotra izay hoa latsaka tato e. Dia izay no hokarohako ato anie e. Ze paingotra tsy misy dikany iny ve nandanianao andro eo ry Flavius a! Mampime ahy mihitsy ianao ty. Andao hiverina fa any amiko misy be dia be e! Ka tsy vitan' ze paingotra fotsiny anie fa miaraka aminy ihany koa ny lakile an'ny fiarako e! Sady amin'izay lakile telo be zao no milatsaka ao e! Dia aiza zao ireo kle ireo? Sao mantsy niavaka ny kle tamin'le natsipinao iny le izy fa tsy tsaroanao? Tery afovoany tery e! Teto eto ve? Ie, teo eo indrindra, teo! Dia mazotoa mikaroka ny tsy misy ramatoa Rakel ô! Ary ianao toa tsy mikaroka akory fa toa mijaridina fotsiny eo e! Ka, ka ohatran'ny, ah, andraso aloha fa ohatran'ny miporitra indray nge aho izany e! Ohatran'ny miporitra be aho. Aleo aloha Rakel hamonjy toilette vetivety aho ka! Vetivety fotsiny aho no any dia miverina eo manampy anao e! Izay an! Ary aleo aho hamonjy ny tena tompon'ny foko amin'izay ka. Tsy afaka mivoaka ao mantsy izy raha tsy izaho ihany no mamono varavarana. Lasa aloha. Ah, tsy misy ka. Ah, ndray. Hay efa taitra ny malalako. Ah, miala tsiny akia fa somary hitan-dry ihany fa manao zavatra anie tsy mora. Tsy maninona ka. Za koa aza anie vao eo no nifoha e. Ay, oadray. Adinoko ny nanoroka an-dry. Hum, zay. Fa za hoa aloha mba eto mitsangatsangana e. Ahoana? Raha tsy manahirana anao. Tsy manery ahy an? Ka izay ve nefa no tian'ny malalako e? Aza matahotra ndry fa mbola ho entiko mitsangatsangana ihany anie e. Dia rahoviana anefa izany e? Ah, sao dia ela be dia tsy andriko ka. Ah, aleo ary fa rahampitso dia ho entiko ndry e. Oa! Ahoana, faly? Eh, tena faly mihitsy ka. Ehe. Merci chérie a. Ka hono hoa, efa noana be angaha zao io ialahy io e? Ie, refona mihitsy ako. Ka ndray mampalahelo ahy mihitsy ny malalako. Ka mandehana raha sokafy itsy rideau miloko maitso itsy an. Ay, Dia misy varavarana ao fa misy sakafo ambifotsy ze ze aty ndry mihitsy ny ao e. Ato? Ehe. Ay, oa dray tokoa. Hum, tena sakafo izany. Hitondrako ve ianao? Aa, ze lanin-dry ihany entina fa za ange efa nihinana e. Ay. Fa hono hoa, Aha. iza aloha ny anaran'ireo ray aman-dreninao raha tsy mahadiso e? Ay. Tiako mba ho fantatra mantsy ze ze mba ho rafozaniko anie e. Ay ve. Mhm. Ny anaran'ny dadako a, Mhm. Johnny Valden. Mhm. Miasa amin'ireny ferme any ambanivohitra ireny izy e. Mhm. I mamako kosa, i Mariana Rosemont no anarany. Samy any ambanivohitra daholo ry zareo. Hay, mahafinaritra izany ry Betty a! Ary ny anao kosa mba iza e? Ny ahy izay efa fantatrao. Eh, ny ahy mbola lava be ny tantara ry Betty a! Izany e? Raha mbola ho tantaraiko aminao aza dia eh, ny azoko ambara aminao fotsiny a, dia tsy fantatro izay ray aman-dreniko na iza na iza. Andray. Raha ny tena marina aza dia zaza nitsimponina ny ahy e, izay no marina. Mampalahelo be sahala amin'izany kay ny tantaranao. Dia iza no nitaiza anao hatrizay? Raha sitrakao ry Betty a, aza ampitamberina ato an-dohako ny tantaran'ny lasako an. Ratsy loatra izy izay ka mandratra ny foko ny hamoaka ny tahiry ao aminy e! Tena marina e! Manome toky anao anefa aho fa tsy maintsy aborako aminao ny tsiambaratelom-pitiavako rehetra ary amin'izay fotoana izay an, amin'izay ianao dia afaka manapa-kevitra ny momba ahy. Azonao izany e? Eny ary e! Tsy maninona izany e! Za aza re no miala tsiny namoa fo ny tsiaro ny lasanao indray e! Izay inoako fa mitambesatra ao am-ponao an! E, tsy amiko ianao dia tsy manan-tsiny izany ry Betty a! Ny tenako no efa ifatraran'ny olana sy ahiahy ny momba ny fiainako, fa raha tena tia ahy ianao dia mba ekeo ity fangatahako ity kosa ary e! Inona izany rahavako? Aa, tsy sarotra ry Betty a! Izao an, aza mivoaboaka ato amin'ny efitrano nametrahako anao ato mihitsy ianao. Ay! Eh, aoka aloha dia izaho ihany no maka aty e! Ay ve? Mba ho fiarovako ny ainao mantsy izany an! Ka raha misy zavatra ilainao an, na manahirana tampoka dia tsindrio fotsiny io tarehin-tsoratra XXTA io, hitanao io? Aha, hitako. Dia ity tarehimarika 110 ity. Aha. Efa ireo amin'ny tableau amin'ny rindrin'ireo avokoa izany e. Dia tsy maintsy ho avy aho raha vao manindry an'ireo ianao. Azon'i Betty ve izany e? Eny e, ekeko re izay lahatra apetrakao hoe mba hampilamina antsika. Fa mandeha sahady angaha ianao no mitsangana? Eny akia, andeha vetivety aloha fa mbola misy zavatra alamiko kely izay anie momba ny asako e. Hum, toa tsy te hisaraka aminy intsony aho izany. Manintona ahy loatra izay eny aminy sy izay rehetra rehetra momba azy e. Hum, toa nahitako loza aloha ity mission nataonay ity e. Nefa nampiaina ahy fiainana lafatra koa. Fa ny momba an'i Rinio koa izao no maha-tantara hafako. Za izay nisangian'ny fahafatesana ity ah, avotra. Fa izy izay, tsy hay intsony na maty na velona. Hum. Na sambatra aza aho miaina eto anilan'i Flavius, aa, tsy maintsy ataoko izay ahitana an'i Rino e. Mitandrema ry zalahy fa be lavadavaka ity tendrombohitra iakarantsika ity izany a! Hum, sady jereo nge fa mbola tsy levona izany lanezy izany e! Mino aho fa efa mahatazana tanàna kosa angamba rehefa tonga eny an-tampony eny ka! Dry! Fa maninona ary zalahy sasany izany e, an? Fa, fa misy inona e? Oadray! Eh, misy lasa any anaty lavaka. Sss! Ka nareo nge efa nolazaiko teo mba hitandrina e! Zao, jereo fa zao ny vokany. Dia ahoana izany izao ny fomba ahazahoana an'io ka? Jereo nge ity halalin'ny lavaka e! Azafady e, azafady, eto aty ny lampy iny e! Oay! Efa io fandrobahan'ny bibilava io sady hum tena tsisy hevitra intsony io e! Ka zao e, andao andeha fa efa izay no anjarany, ndao! Ndao tsika fa mbola ela ange vao tonga ery an-tampony ery e! Dia mba mailo tsara e, ahirato tsara maso fa toerana nisy ady ange taloha tety amin'ity tendrombohitra ity e! Tsy fantatra, mety mbola misy fandrika tamin'izany fotoana izany aza mety tafajanona ety izao. Ka mba hisorohana ny loza mety hitsanga dia aleo mitandrina ihany e! Zay fa lasa izao e! Ary lasa aiza moa ilay Rakelina teo e? Sa eny amin'ny terrasse indray? Raso hoe, ah, tena tsy eny a! Ka niova famille indray zaza ka. Ary mitazatazana ahy angamba ny malalako izany. Ohatray, Raquel, fa ary taiza no nidiranao teo fa tena tsy henoko mihitsy a! Ka ianao variana dia variana mitazana eo am-baravarankely eo dia izaho miditra ny varavarana ko. Ka gaga aho tsinona hoe nankaiza ianao ko! Saika ratsy iny. Za anefa saika andeha hijery ilay salle de mort ary, tsy misy fika izany ko. Fa andeha ho any amin'ny piscine aloha raha andeha ianao e! Andao moa fa mba mifampikosokosoka any isika e! Ss, iza koa no hikosoka anao? Rehefa tsy afaka dia mitadiava taolan-katsaka ho haingana e! Ka aa ka za anie zao saika hijery vaovao kely amin'ny fahitalavitra kosa e! Maninona raha mandeha ianao dia manaraka anao any aho avy eo e? Sao dia any indray aho dia ampiasoanao ohatran'ilay indray mandeha iny ko. Aiza kosa e! Aza matahotra fa tsy maintsy ho avy any aho hikosoka anao e, izany an! Tandremo ary an! Zay fa any aho miandry anao. Eny hoa, eny e! Mandehana koa e, manelingelina fotsiny. Ary andraso aloha somary arahana kely sao dia tsy makany akory ny lalana fa be fikafika eo fotsiny. Ah, ka Iny fa lasa any. Mailaka amin'izay ialahy ry Flavius a. Andraso aloha. Oay, tena misy zavatra itadiavan'i Betty ahy angamba fa toa misonona ity. Aleo indray aloha mamonjy azy any ka. Fa, fa, fa misy inona ry Betty a? An? Aa, tsisy n'inon'inona re fa mba te hahita anao fotsiny aho e. Andray. Efa ela be anie ianao izay e. Andray, izany ve? Noheveriko dia nisy inona koa azako. Ary maninona moa raha hoentiko miaraka amiko Betty e? Dia mijerijery olona ety ivelany fotsiny. Sao mantsy tonga tampoka eo Rakelina ka izay vao tena zava-doza an! Fa inona ary hoa no mahalasa ny sain'ialahy io izao e? Sa mandehana ary fa avelao aho eo eto e! Azafady indrindra nanelingelina anao aho an! Aa, tsy, tsy manelingelina ianao ry Betty a! Tsy misy an'izany re! Andao ianao miaraka amiko e, andao! Oay! Andeha hitsangantsangana ve? Hay, faly be mihitsy e! Aa ka, tsy mbola hitsangatsangana aloha Betty a! Ka izany ko! Za ve rangahy fa faly ery, hay tsy hitsangatsangana akory, mahasosotra. Dia tezitra ve? Andao re andeha hijery zavatra izay isika dia ianao mitazatazana avy aty ivelany sao sanatria misy olona tampoka kosa e! Ndao, eto ianao mijoro mijery izay olona avy ery ambony ery a! Azonao tsara izany a! Azoko izany e, fa ho aiza ianao? Ka hiditra amin'itsy efitrano itsy aho e. Ay. Zay lasa aho zay an. Ah. Ary ohatra misy zavatra mihetsiketsika eny ato izany e. Sady tsy mety intsony koa ity. Oay, toa misy miantso vonjy ato izany. Avy hatrany ve dia hosokafako ity nefa aleo aloha arangaranina kely. Oay, fa inona ity? Devoly velona ve ity e? Tena trohan'ny ràn'ilay olona ary jereo izy fa manana tandroka fito, maso mena be, ny hohom-biby amin'izany hum mahatsiravina ity mijery azy, tena maty, maty marina ilay vehivavy, tsy miteny intsony, iny ary ataony aiza? Iny fa natsipiny avy eo. Iny indray, haninona koa iny zo? Iny indray fa naka olona hafa indray izy. Oadray. Iny indray fa trohany. Tena tsy rariny kosa rangahy zao a. Aa, andraso. Vita ve izay nataonao e? Aa, tsy mbola misy olona miakatra ve andry Betty a? Aa, tsy mbola nahatazana ahy aloha fa ahoana e? Andraso vetivety eo ihany aloha e. Haingana ianao e. Fa inona ary no tian'i Flavius atao? Tena tsy azoko mihitsy an! Hay, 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 ity efa miverina sahady izy ka. Ary inona ary iny zavatra entiny amin'ny bidon iny? Ah! Reraka kely mihitsy ary Betty a. Kely sisa dia ho vita ny mission ry chérie a, kely sisa e. Ah, za hanaraka anao any a. Ka izao aloha an, tsy mety amin-dry ny mijery izany efitranon'ny fahafatesana izany. Efitranon'ny fahafatesana? Fa inona izany Flavius a? Aa, eo ihany aloha ndry e. Eo ihany aloha ndry fa lasa ny fotoana, eo ihany aloha. Fantatro fa io devoly io no pouvoir-n'ilay Raquel Raquel iny aika. Ho levon'ny afo izy ankehitriny ka tsy hanam-pahefana intsony. Andraso e! Hahita tsara ianao, andraso. Andraso ararako moramora avy eto ny lasantsy. Andraso. Zay. Ary aiza ny briquet teo? Andraso aloha. Ity eto ka. Veloma amin'izay ny fahefanao Raquel ô! Andeha hamonjy an'i Betty aloha fa levona ny salle de la mort! Ohatry, ary ino ty mampifalifaly anao avy any e? Sady inona koa izany fofon'afo be izany? Ô ry Betty a! Andao aloha iareo tingana, andao haingana aloha! Ohatry, fa inona izany e? Izao a, mandehana aloha ndry miverina any amin'ny efitra nisy an-dry fa ho avy any aho rehefa avy eo, zay! Dia izay ve ianao vao maka aty? Maninona ianao raha nijanona tany? Shh! Ka haninona anefa ianao e? Raha tianao ho fantatra dia mbola nampiaraka tamin'ny olon-tiako aho. Hehehe! Mazava aminao? Fa inona moa no tadiavinao e? Ie, mitady mihitsy aho fa alefaso e! Ndry! Ary inona ity atao? Maka méditation ve? Hihihihihi! Mampime koa ianao ity, ntsy! Ary fa maninona ary aho izany toa ohatry ny hafahafa be. Toa tsy misy hery hanoherana intsony ato anatiko ato. Hevitry ny fahafatesana, maninona? Zao sanatria tena tsy vanona ianao ry Flavius, dia vitanao ve? Ie, vitako sahala amin'ny nanerenao ahy ny nanao fati-drà taminao na dia tsy sitrako aza izany. Noho ny fahatahorako an'i Deba fotsiny no nanekeko nanaovako an'iny. Mahery aloha ianao e, saingy manomboka hatreto an, dia ho lefy hery amin'izay. Hahahahaha! Satria. Satria ahoana ry Flavius a? Eny e, satria efa may. May. Henonao tsara izany hoe may! Hahahahaha! Izay ataon'i Deba ataony fa za tsy hiaraka aminao izany intsony na ho tapahana aza ny lohako. Mazava aminao? Andray! Very aho! Tena very aho! Inona intsony moa izany fa dia potika izay mba nantenaina. Flavius a! Noho ny fitiavako anao anie no nanaovako izao rehetra izao e! Flavius a! Tia anao aho, tiako ianao, tsy te hisaraka aminao izany aho. Marina fa nikasa ny hamono anao anefa nivadika ho fitiavana ireny. Efa ela mihitsy ange no nanam-pitiavana anao saingy toa tsy niraika tamiko mihitsy ianao dia ohatran'ny nialako fotsiny izao e! Noezahako natao ambony tato anatiko ny hambom-po, nefa tsy nitondra nankaiza avokoa izany. Shh! Rediredin'ny tsy misy apoaka daholo izany e! Sady izao bogosy tiako izao koa tsy omeko anao e! Efa misy nataoko ho azy. Eny e! Ho azy irery izany, azonao tsara. Izany ny vavanao o! Ka na ho aiza na ho aiza dia tsy maintsy ho ahy ianao ry Flavius a! Shh! Andeha fa toa ho lany andro amin'ity vehivavy tsy hanao inn tsy hanao inn eto ity fotsiny. Shh! Mbola ho hanenenanao izany vavanao izany ry Flavius. Saingy tiana sy tsara tarehy moa ianao ka dia samy milaza an'izany. Ka izaho koa izany mihitsy e! Izany mihitsy aho ka! Shh! Ary mandehana jereo ny lavenon'ny devolinao e! Hahahahaha! Ty eto. Humm! Tena vily io tazana manangasanga avy ety io. Mety ho avotra ihany raha izany a. Ah, zao ry zalahy, rehefa mahazo aina kelikely eo nareo dia lasa indray tsika fa mahita famonjena ho antsika ato. Andao, ah, miakara dia lasa tsika ry Betty a. Ha, saika tsy andriko mihitsy ny hatongavan'ny maraina hiarahana aminao toy izao. Izany a? Mhm. Dia makafiza tsara ary a, fa efa eto anilako izany ianao, azonao a? Dia aiza hoa ny tondranao ahy e? Andraso aloha fa hamoa varavarana aho e. Ha, dia ahoana moa raha hoentin'i Flavius any amin'ny toerana kodahoda any aho dia ataony... Shh, za koa dia efa mieritreri-dratsy. Izy koa ve dia hahavita an'izany? Hum, nefa ny amin'ny isafisanan-dratsy e, soa e. Zay, azafady akia. Ah, tsy misy manelingelina intsony ny diantsika. Ny toerana alehantsika indray aloha an dia ho entiko any amin'ny toerana faran'izay kato indrindra ndry. Zany a! Fa zao aloha tsika ho any amin'ny restaurant dia ny tolakandro vao mandeha any kosa e! Any an! Hay, izay ataonao re tsy maninona e! Fa na izany aza, aza dia mandeha mafy loatra sahala amin'izany ianao ka! Efa fay aho! Fay? Fa angaha ndry efa tratran'ny lozam-piarakodia ka? Ie, efa ela be. Hum, aleo mody manafina aloha. Ah, za aza anie mitondra an-dry dia izany no hafainganam-pandehako e. Izany hoe efa zatra mitondra fiara mafy anie aho e. Mpanamory anie no asako ry Betty e. Mpanamory? Eny oa. Hay, mahay mitondra fiaramanidina izany ianao? Ie, izany hoe teo amin'ny telo taona teo aho no nitondra fiaramanidina. Dia nijanona aho taty aoriana e. Rehefa zavatra ilana mpamily dia hitako daholo ary vitako daholo ny mitondra azy e. Tena manam-pahaizana be kay ny malalako. Ha! Tsy mba taika kosa aloha ny bikanao e! Aza dia mandoka be ohatran'izany re ry Betty a! Za koa ve dia mba tsara e! Ianao ty koa an! Fa angaha mbola lavitra be izany restaurant alehantsika izany Flavius? Efa akaikikaiky ihany ka, efa akaikikaiky. Ary fa inona foana hoa no jerenao any aoriana any fa tsy ny lalana jerenao e! Hein! Hanao accident eo ange anie isika e! Ka izao ange e! Tsy izany anie ry Betty fa ohatran'ny manaraka antsika izany hoa io fiara miloko manga aorianantsika io. Jereo ange e! Ka efa hatrany alavitra tany izy no tsikaritro. Ny anao koa tsy mandeha ohatran'ny fiara rehetra izy ko manaraka antsika maninona? Aa ka tsy mahatoky aho ry Betty a! Ka a! Alaivo kely aloha io sac à dos aoriananao io aloha e! Ity ve? Ie, iny, azafady. Misaotra. Fa inona ny ato anatin'ity? Toa mavesatra be. Hein! Tianao ho fantatra ny ao anatin'ity? Mm. Sokafy fa tsy maninona, sokafy haingana. Andriamanitro, Flavius, fa ataonao inona daholo bomba sy basy? Dia mbola anontaniana ihany ve izany e? Tonga tsika. Toa lasa matahotra koa aho miaraka amin'i Flavius. Hum, manahy fa misy zavatra hitranga izany eto ko marina e. Baoly be ty a! Fa toa lasa maona teo ny malalako e! Aza miasa saina amin'izay zavatra tsy misy dikany ireny hoa. Inona ny tian-dry an? Inona? Izay ataonao tsy maninona ka. Jereo fa ohatra mijerijery be aty aminay daholo ny olona rehetra ato. Fa maninona ary? Zay, ao e, ao dia mazotoa akia ry Zery a. Fararano fitia ho antsika anie androany e. Eny e, fa ianao ve aloha tsy mahatsikaritra hoe aty amintsika daholo ange mason'olona amin'ity restaurant ity e? Fa ahoana tokoa ary? Sao dia sanatria ary ka... Flavius a, jereo ange ry amin'ny écran géant ry e, fa tsy sarinao ve io e? Dia jereo, dia io, io misy sarinao hafa mihitsy. Ary sao dia Flavius mpampihorohoro tadiavin'ny polisy ve ianao? Ah, hono aho, ianao koa angaha naman-dry zareo tonga tonga hisambotra ahy koa ianao? Ie, tonga aho hisambotra anao. Io anie ilay efa nampisalasala ahy vao nahita anao e. Hay tena izy tokoa. Ka ataovy ary izay ataonao e. Avy hatrany dia tifiro dieny izao eto aho. Tsy mety amin'ny fisainako izany migadra izany ry Betty a, tsy mety aho. Tsy Betty izany koa ny anarako e. Inspecteur no manoloana anao. Hay, faly mahafantatra anao fanindroany ary aho e. Mahafantatra anao ihany koa aho izany. Fa maninona ary no tsy taitra mihitsy ity Flavius ity? Sa izany ve no atao hoe mpampihorohoro? Jerenao ange e! Jereo, misy polisy maromaro ireny. Tsy hitanao ve ireny polisy etat ety ireny Flavius a? Hitako ireo e! Toa commissaire-ko iny ny tazako manaraka an-dry zareo iny. Hum, jereo koa fa mikorontana koa ny rehetra ato. Inona re no ataoko e? Ataovy ny asanao e! Fa ny tiako ho fantatra mazava ry inspecteur Liana miaraka amin'ireo namanao ireo fa tsy hahazo ahy izany nareo na handeha hatramin'ny lohanareo aza. Hein, aiza moa ny baomba sy ny basy teo? Aso aloha. Ah, reto izy ireto. Efa hipoaka izy ity afaka minitra vitsy. Ka raha ho faty ihany aho, aleo mba ho maromaro no iray lalana any e, izay ihany. Ry tovolahy, hein, aza mihetsika intsony ianao a! Efa voadidina polisy ny manodidina. Liana, mialà amin'izay ianao teo akaikin'io mpampihorohoro e! Mialà amin'izay hono ianao ry Liana eto anilako eto a! Mialà hono ianao e! Ah, za tsy hiala eto e! Ataovy izay ataonareo! Tiako izy ary efa nataoko ho azy ny androm-piainako rehetra rehetra e! Hum! Fa lasa adala ve ianao ry inspektera a? Sa azon'ny hodin'io mpampihorohoro io? An? Azon'ny fitiavana azy aho commissaire Gwyn a! Ary tsy hisaraka aminy intsony! Hum, misaotra akia Malala. Izao an! Hiady amin-dreo aho aloha fa ianao avy hatrany dia mivoaka mamelona ny fiara. Azonao izany? Ary miandry any ivelany ianao an! Aza matahotra ianao fa tsy hahafaty ahy izany ireo e! Efa hitako koa ny couloir mivoaka eto amin'ity restaurant ity. Izay an! Mandehana ianao. Hein! Ary miketriketrika iny ny zato izy no toa mifampibitsibitsika. Manantena hivoaka velona eto ve? Ndrisy e! Diso tara loatra, mahaiza mionona. Koa raha tsy vendrana ako, iny any lasa e! Eh, mijanona a! Mijanona hoa! Rehefa sarotra tenenina ianao dia iny ary tatazo e! Ha! Miseho mahery le zalahy ty a! Ary manao anti-balle angamba i Flavius fa tsy mety maty mihitsy. Jereo ange ty ataony fa anodinany daholo ireo polisy manakatsakana azy. Ha! Tena mpampihorohoro marina ity fa tsy lainga ka. Manoro ity no mijery film. Aha, aleo amin'izay koa aho hivoaka tato ka. Avy hatrany dia any anaty fiara aho. Aiza koa moa ny basiko teo? Hum, ohatran'ny misy manaraka ahy mantsy ireto izany. Aleo aloha hanao fihetsika hafahafa eo ireo fa ataoko tsy mifoha mandry eo intsony ireo. Hum, io tokoa ary fanambenan-dry zareo ah. Hum, tso. Mampihomehy ahy ireto. Mitady loza. Hum, mila miady ndry ry Liana a. Ny basy mandeha ihany a, ny daka sy totohondry koa ampiasaina eny antsefatsefany eny. Ho aiza eo anefa reto e! Ny tanjona dia tsy maintsy tafavoaka eto. Zay ihany. Ndry, fa inona foana ity mahalasa saina ny malalako e? Hum? Tena tsy mety afaka ato an-tsaiko mihitsy ry Nony endrik'ilay biby olona iny a. Hum, aza alefa amin'izany intsony hoa ny sainao. Efa voavonjy ange tsika izao e. Fa voavonjy ahoana koa? Ka hitanao reto? Reto ny lakile an'ny fahafahantsika. Oay, fa lakile inona daholo reto ry Nô a? Misy lakile an'ny efitrano sasany ato amin'ity trano tsy ahitantsika fahasambarana ity. Dia ny sasany lakile an'ny fiara, moto koa reto ambony reto. Zany ve? Dia midika inona moa ny fahitako an'ireo? Ohatray, midika zavatra maro ry Avicenna. Hum, fa mitsangana teo ianao dia ndao andeha. Ento ity valizy ity, dia aloha ity ho entiko kosa. Oay, misy mpiambina ireny avy manantona antsika ireny. Loza ity marina a! Zao ry Avicenna, angony ny herinao rehetra fa hiady tsika. Tsy maintsy miady tsika ho vidin'ny fahafahantsika ato. Ataovy an-tanana aloha ny fitaovam-piadiana rehetra, dia mifanakaiky foana. Vonona ary ianao a! Andao ary e! Anao reto a, ahy kosa retsy, lasa izao. Tandremo fa mitifitra ry zareo a! Ka tsy maintsy mamaly botana koa tsika e! Alefa! Maty ny telo. Loza! Vao nivoaka tao tsika dia ireo fa mpiambina. Andao aloha mody Inona ny atao? hanaovana eny e, aloha hanaovana tari-dositra. Zay, andraso amin'izay e. Vita ry zalahy sasany, eh, vita ry zalahy isany, vita. Rino a, An? aviana ianao e? Jereo, jereo fa io ilay vehivavy lehibe an'ireo mersenera mpiambina nanenjika antsika ireny. Hitanao io mijoro anoloan'ny piscine io izao izy, io. Ah, ity izany no izy aminy. Andao ry AVC-na ho tsokotsokoina vato aoriana amin'izao a. Andao haingana ianao e. Sady tsy mahita mihitsy ange izy izany e. Hum. Anio farandron'ity androany. Aza mihetsika fa basy ity a. Tsy misangy ity a. Oay, mitsambikina ao anaty rano izy marina dia nilentika. Andao hiala eto haingana Rino a. Mino aho fa misy lalana ivoahana iny eo ambany eo dia raisim-potsiny eto isika a. Dadan'ny ray iny marina. Andao ary e. Mba haingana ndry Liana, ilaozan'ny fotoana eto anie e, haingana. Ka efa tena reraka aho ko. Ssss, angony avokoa ny hery rehetra e, tsy maintsy tafavoaka ny tanjona. Ity eto ny lalana mankany an-trano. Ary andraso aloha fa misy tamy anie ao aloha ao izany e. Andraso aloha, andrasana eto, andraso aloha. Aha, sao dia tokony hiafina aloha tsika ry Flavius fa miharihary loatra eto a. Fa inona ny afenana e? Aty anie ny tanàna e. Tsy misy tafavoaka ao izany afa-tsy Raquel ihany. Ary mino aho fa he, izy mihitsy angamba ity mitondra fiara ity. Fa iza izany Raquel izany ry Flavius a? Andraso aloha e. Fa iza ireo manakana ny lalantsika ireo ry Nao a? Ka za koa ny aza mba gaga ko. Fa ahoana izao manakan-dalana izao e? Hein? Ary toa Liana. Rino. Fa taiza foana ianao e, hein? Hay ve ianao ka mbola velona ihany e? Fa iza io vehivavy io ry Nao a? Io ilay inspecteur namako ry Avicenne. Ary ary manja kely ndry izany a. Hum, aza mba kitikitihan'lah foana ny olon-tiako a. Sao hahita raharaha amiko eo lah. Fa Iza koa moa lahy to miseho manintotsindry ahy an? Fa tsy fantatr'ialahy angaha fa voafehiko anie izao rehetra hita amin'ny mason'ilahy izao e! Raha mafy be ialahy an! Dia mivoaha ao anatin'io fiara io ralehilahy. Nefa mialohan'izany aloha, ao bisou kely aloha ndry e. Zay. Fa iza ny anaranao? Flavius akia, Flavius. Tsara bika be ianao, sady mahafinaritra. Za hanaraka anao ka. Inona ianao tatazo ry Avicenna? Vehivavy mpamadika, fangoloka tsy matahotra an'Andriamanitra. Eo dia sahanao no mitositosy eto masoko sy mifanoroka amin'io, an? Fa maninona ny fialanao e? Manana ny safidiko aho, azonao izany e! Izay tiako ihany io. Hein, aza ny vehivavy koa ity no anaparan'ny lahy ny herin'ny lahy fa za, za zany no tiany, azon'ny lahy, za no Ka tiany. mitady ahy koa izany lahy, inona ery lahy tatazo? Zany ve maivana lesy zany e, alefaso ihany e! Ary ndry koa izany naka ny olon-tiako teo, iny koa ny an-dry tatazo! Izao vehivavy izao koa ne tsy matahotra an-dry na inspecteur aza ndry e! Zany aho mangisaka e! Maty aho, maty aho keo. Tsy ho zakany ny valiny. Andraso, hita voamaso ndry ity basy ity. Atao veloma ny tany fa kay! Kay, maty aho tanako. Tapaka mihitsy angamba izany ka. Kay. Ahoana? Lanaka ve? Tsy misy milavo lefona izany koa ny eto e. Ka mitsangana lahy. Ambory daholo ny tanana. Efa voadidina polisy avokoa ny manodidina. Hum, manaova anie fihetsika hafahafa eo e. Tandremo a. Kaomisera Gwyn, soa fa tonga ianao marina. Tena, tena tratra. Rino a, ah, ity ny rojo vy dia afatory amin'ny tanan'io tovolahy fa efa ela izay nikarohana azy izay a. Ah, oui kaomisera. Eo ny lesy afatotra ny tanan'ny lahy. Tsy misy fatipatorana izany eo letsy a. Aleoko maty toy izay higadra mandra-pahafaty. Eh, aleoko rangahy esoriko tony anti-balle tony ah. Tsy ilaiko tony. Zay. Eh, tifiro amin'izay aho ho faty e. Efa voagadra ny fiainako ka tsy higadra izany intsony aho. Tsy mampaninona ahy koa rangahy ny mandalo amin'izany ah. Zay. Tsia ry Flavius ah. Aleo izaho no ho faty fa tsy ianao. Za tifirina ry commissaire. Vonona hisolo heloka azy aho satria tiako loatra izy. Iavicenne! Iavicenne! Neny! Fa ahoana no nahatongavanao taty? Lava be akia izany raha tantaraina an-dry fa mialà miaraka amin'ny vavin-dry eo akaikin'io tovolahy io a! Olon-dratsy io! Tsia ry Neny a! Na dia vao minitra vitsy monja aza no nahitako azy dia efa tia azy aho. Tsy hisaraka amin'izany ary Neny a! Izay hatsara-tarehy ve no mitehan-dry ny fiainan-dry e? Fitaka izany ry Avicenne a! Tsy hiala eto aho hoa raha hanao inona aza ianao, tiako izy dia ampy izay. Andray anaka, dia verezinao amin'ny fitiavana azy aho izany? I Avicenne, araho ny tenin'ny renin-dry e, araho izy. Flavius a! Tsy hiala eto anilanao aho. Misy hanitra sy hafanana eto. Eo ihany ary e, eo ihany izany havako izany. Kaomisera. Vino? Tsofy rano andeha fa efa vita angamba ny adidiko eto an-tany e. Tsy misy ilana ahy intsony angambany e. Ilay hany faneva sy andry ankinako ilazako ny nahazo ahy dia efa niova fitana. Efa lasa ny fony, tsy misy ho ahy intsony. Ary mitsodrano anao ry Avicenna. Ho sambatra anie ianao anilany. Ary tena hiaina amin'ny fitiavana marim-pototra amin'izay ianao, fa tsy hamitaka fon'olona intsony. Atodiho aty amin'izay ny basinao kaomisera. Aleo aho ho faty fa tsy zakako ny akason'ny fiainana. Tsia kaomisera a! Hadisoan-janako ny nampamoa azy toy io, ka za no mendrika ho naman-drafahafatesana e! Fa inona ny andrasanao ry kaomisera? Ampoay ny basinao! Andriamanitro a! Tolory saina aho, inona no ataoko manoloana an'izao trangan-javatra sarotra loatra izao e? Toa samy manaiky ho faty daholo ireto iziko. Aa, ela be izany fanapahan-kevitrao izany kaomisera. Neny a, misaotra anao aho tamin'ny fanekenao ny faty noho ny amiko. Nefa izany tsy maintsy mandeha. Ary izao dia izao ihany. Ka velominareo retraretra e! Oadray, fa inona ity nataon'i Sery ry Noa, a? Loza ity marina. Namono tena ilay tovolahy. Ô ry tovolahy, fa dia ahoana loatra e? Za ange nefa nanaiky ho faty noho ianao e. Tsia, tsia, tsy zakako izao e. Inona intsony koa moa ny amiko? Ny zanaka tsy mihaino, ny vady mampijaly, ny fiainana nampitondra takaitra. Shh! Maty ny mahatsara ahy e. Aiza ny basiny teo ary? Tsy eto. Neny! Apetraho iny basy iny. Avelao aho iny! Lanitra! Maty neny! Maty ny reniko re olona! Neny! Tsy rariny izany! Fa tsy avy aminao ihany ve no nahatonga an'izao e, an? Meloka daholo nareo rehetra ireo. Tsy marina sy tsy afa-maina amin'izao na dia kely aza. Ka andao ianao ry tovolahy ty a, ndao. Fa tsy efa niteny aminao aho ve teo tompoko hoe tifiro ahy e? Zao dia zao dia dia fotoana ny amiko tifiro aho a. Aa, sarotra be izany ry tovolahy. Aleo ny lalàna no hanafay anao. Aa, rehefa tsy hitifitra izy izany ry Flavius dia andao isika handeha. Lasa ny fotoana. Ianao angaha mitapy? Fa ho entinao aiza izy? Za ny tompony. Andao isika Flavius a! Hamonjy an'ilay tontolo paradisa nampanantenanao ahy. Andao! Mba fantatrareo moa ny fitiavako azy? Satria miavosa ato anatiko ny fitiavako anao ry Flavius a! Namozako ain'olona roa ny fitiavako anao ka ka raha avy ao am-ponao ilay oroka nataonao ahy teo dia ndao tsika hanorina fiainam-baovao hanjakan'ny fararan'ny fitia. Tsy misy an'izany e! Andao ry Flavius a! Ah, ah, zao e! Mialà daholo nareo a! Andao ianao makasy anaty fiara. Ndao, ndao. Tsy maka an'izany ianao fa manaraka ahy ry Flavius a! Andao! Fa nahoana izy no ifandrohitanareo sahala amin'izaho e? Ah, andao Flavius a! Izaho no tena tia anao ry Flavius a! Izaho! Andao fa tsisy an'izany e! Andao ry havako! Foiko anao ny amiko rehetra, andao! Manaraka ahy izy! Ah, ah, oka re ry olona aza ifandrohitanareo sahala amin'izao aloha e! Oka re, mialà nareo e! Andao Flavius a! Andra, kay, rovitra mihitsy ny akanjoko! Kay! Aty hoa! Tapaka re ny tanako e! Kay! Vonjeo aho! Vonjeo e! Vonjeo e! Tena tiako ianao fa namozako ny aiko manontolo manaraka ahy ny dikany. Ah, tena reraka ny saiko e. Mpampihorohoro ny fandroritana ity. Tsy hitako intsony izay atao ka. Ah, angina, tsy haiko intsony izay mbola afaka miteny e. Tena marina e. Nifarana teo. Mpampihorohoro ny fandrohitan. Diam-penin'i Rakotosolofo Todisoa Ezaka na Antsa Paradisa. Ho velomin'i Vanintsoa. Lanto. Iary. Ioly. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Ary Sinaizy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Olosoa sy Anjary Liva no nanatontosa.